Aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Isaorana ny Tompo any amin'ny Avo indrindra. Mbola tsara antsika ity andro androany ity indray ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Amen. Aleloia. Aleloia. Indrindra antsika hisaotra an'Andriamanitra. Misaotra an'ilay Mpanjakantsika. Haleloia. Hisaotra azy tsika hanome voninahitra azy. Ilay Tompon'izao rehetra izao izy an. Ilay Tompo Mpanjaka ny mpanjaka. Haleloia. Tsy ny vetivety an. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo. Rainay tsara indrindra any an-danitra any amin'ny avo indrindra ô. Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra Tompo. Andriamanitra Mpanjaka lehibe, Tompon'izao rehetra izao Ianao, tsisy azo oharina aminao, tsisy tahaka Anao. Deraiko ny anaranao, karazaiko ny anaranao. Mpanjaka any amin'ny avo indrindra Ianao. Mpanjaka Tompo Ianao. Misandrata Tompo. Misandrata Jesosy ô. Ianao ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Ianao ilay tsy miova, Ianao ilay mahagaga. Ianao ilay omenay voninahitra isan'andro isan'andro Tompo. Minitra, segondra dia mankalaza Anao izay, manandratra Anao izay. Satria Andriamanitra Tompo ny Tompo. Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba. Andriamanitra niaro ny zanak'Israely. Andriamanitra nitantana an'i Josefa ka tonga tany Egypta ianao. Raha Josefa natsipin'ireo rahalahiny tany an-davaka dia ianao nihazona azy nomba azy. Andriamanitra ô, lehibe Ianao. Lehibe Ianao Andriamanitra ô. Ianao ihany koa ny nomba an'i Paoly. Na taiza na taiza ary ny lalana nalehany. Ianao dia efa niteny indro momba anareo mandrakariva mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Notanterahanao izany Tompo malala ô, satria teninao amin'ny zanakao. Misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô. Iza moa no tahaka anao? Iza moa no toa anao? Tsisy tahaka anao Tompo ô, tsisy toa anao Jesosy ô. Mankalaza anao, manome voninahitra anao, midera anao aho satria tsara ianao. Tsara sady mpanao ny tsara. Tsara any amin'ny avo indrindra ianao. Tsy miova ianao omaly sy anio mandrakizay. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo fa lehibe ianao. Misaotra Jesosy fa mahagaga ianao. Misaotra Tompo fa mpanjakana ianao. Tomponay ianao. Mahery ianao. Mahery ianao Andriamanitro. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen amen. Hibebaka antsika. Hibebaka antsika amin'izao fotoana izao a. Hifona amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapon'ny Tompo a. Hifonantsika tsirairay amin'io tenantsika io satria ny tenantsika dia tempolin'ny Fanahy Masina. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay rehetra manimba ny tempolin'Andriamanitra dia ho simbain'Andriamanitra ihany koa. Ka ao anatin'izany tsy fantatsika hoe inona mety zavatra nataontsika. Inona zavatra nataontsika tsy nety amin'io tempolin'Andriamanitra io dia ny tenantsika izany. Andao hoentintsika ao amin'i Jesosy hifonantsika. Ianao mahalala izay rehetra nataonao tamin'ny tontolo andro iny. Eny ah, na dia ny zavatra efa ela mety mbola tsy nibebahanao dia afaka hibebahanao amin'ity andro androany ity. Tompo mpanjaka na ianao. Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao. Andriamanitra mankahala ny ratsy rehetra ianao. Ary hoy ianao, ny hevitra mampisaraka anay aminao dia ny fahotanay. Koa ity aho Jesosy ô, mitondra ny tenako rehetra eto anatrehanao hibebaka Jesosy ô. Entiko eto anatrehanao Jesosy ô, ity tenako ity Jesosy ô, satria ity tenako ity Jesosy ô, dia maloto. Indraindray Jesosy ô, manao zavatra tsy araka ny sitraponao, nefa izaho dia tempolinao. Koa mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô. Ny amin'izay rehetra notenenin'io molotro io, ny teny rehetra naloakan'io vavaka io Jesosy ô, mety nandratra ny hafa, nanafintohina ny hafa, ifonako eto anatrehanao, nitondra fahatezerana ho an'ny hafa, ifonako, ibebahako eto anatrehanao Jesosy ô, ny teny tsy mahavoka-tsoa rehetra, ny teny fosafosa, laingalainga rehetra, mifona Jesosy ô. Mamindrafo amiko, mamelà ny heriko Jesosy ô, mifona ihany koa ny amin'ny fieritreretako, ny fieritreretana tsy madio, fieritreretana maloto, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, diovy ny fieritreretako Jesosy ô, diovy ny fieritreretako Jesosy ô, mifona Jesosy amin'izay rehetra nandalo amin'io fieritreretako io ka tsy nanome voninahitra ny anaranao Jesosy ô, ao ny fieritreretana maloto, ao ny fieritreretana miampanga, ao ny fieritreretana mitsikera, mifona Dada ô, mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, ity zanakao Jesosy miaiky ny heloko ny rehetra, miaiky ny fahotako rehetra, mifona Jesosy ô, ny amin'ny jeren'ny masoko Jesosy ô. Raha ny masoko dia maloto, mijery ny fanaon'izao tontolo izao, mijery ny fitafan'izao tontolo izao, mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao Jesosy amin'io masoko io, ankavia ankavanana, dia ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao, mifona Jesosy ô, raha nisy ny fitsiritana Jesosy nandalo amin'io masoko io, dia ifonako eto anatrehanao, Mifona ihany koa Jesosy ô, ny amin'izay rehetra norenesin'io sofiko io Jesosy ô, ny hiran'izao tontolo izao Jesosy ô, ny tenin'izao tontolo izao, mifona Jesosy ô, raha teny tsy nanome voninahitra Anao, teny tsy nisy ny fanomezana voninahitra Anao fa tenin'izao tontolo izao, teny eso, teny latsa. Zany Jesosy no miditra amin'io sofiko io, dia hifonako eto anatrehanao, hibebahako eto anatrehanao Jesosy. Maloto ny sofiko Jesosy, diovy ny sofiko Jesosy. Mifona amin'ny alehan-tongotro, mifona amin'ny raisin-tanako, mifona Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy amin'izay rehetra tafiditra anatin'io foko io, indraindray tafiditra Jesosy ny fahatezerana. Fanaterana, ny fanafintohinana, ny fialonana, ny fiantsaram-belatsihy, ny fankahalana, hifonahako eto anatrehanao Jesosy, hibebahako eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy, mamindrafo amin'ity zanakao, diovy afa-keloka afa-pahotanao Jesosy, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Mamelà ny heloko Dada ô. Mamelà ny heloko Dada ô. Mamelà ny fahotako Jesosy. Mamelà ny fahotako Jesosy. Diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy. Diovy afaka amin'ny fahotako rehetra Jesosy. Manota aminao izay Jesosy. Manota izay Tompo nefa izay dia tempolinao. Fona Jesosy ny fahotana tsy nahy rehetra, ny fahotana mety tsy tadidy rehetra dia fonako Jesosy, fonako Tompo malala ny fantatro ny tsy fantatro, fonako eto anatrehanao ny toetra madinidinika, toetra ratsy, ifonako eto anatrehanao Tompo malala ô, ifonany mibebahana eto anatrehanao mangataka famindrampo Jesosy malala ô. Raha tsy nandeha araka ny teninao io izay dia ifonako eto anatrehanao, raha tsy namaky ny teninao izay dia ifonako eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Tompo malala ô, manatona anao izay. Mifona Jesosy, raiso ny fifonanay Dada ô, raiso ny fifonanay Jesosy, misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy, Haleloia, Haleloia. Amen, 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 hangataka ny rano Jesosy tsika. Ranao Jesosy ô hanadio anay. Ranao Jesosy ô manasa anay Jesosy ô. Jesosy ô diovy amin'ny ranao manomboka any amin'ny voloko Jesosy amin'ny lohako eo. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Manadio ny tenako manontolo ny ranao Jesosy ô. Lay rany zanak'ondry tsisy kilema, lay rany zanak'ondry tsisy kilema. Ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio ahy. Rano Jesosy manasa. Ranao Jesosy ô mikoriana amin'ny tendako, amin'ny lelako, ny ranao mikoriana, mikoriana amin'ny masoko, amin'ny sofiko, amin'ny fisainako, amin'ny lelako, amin'ny tongotro, amin'ny tanako. Rano Jesosy, rano Jesosy, mikoriana amin'ny vatako manontolo, amin'io foko io, ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô mikoriana, ny ranao Jesosy ô mikoriana, ny ranao Jesosy ô mikoriana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, mikoriana manadio ahy, mikoriana manadio ahy, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio manasa. Rano Jesosy manadio manasa. Rano Jesosy manadio manasa. Diovy Jesosy ny tanako ny tongotro. Diovy amin'ny ranao Jesosy ho afakeliko afa-pahotana. Jesosy ô. Amindrafo amiko Jesosy. Mangataka ny ranao hanadio tanteraka ahy Jesosy. Mangataka ny ranao hanadio tanteraka ahy Jesosy malala. Haleloia. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Manadio manasa ny ranao Jesosy ô. Manadio manasa ny ranao Jesosy ô. Lay rà zanak'ondry tsisy kilema sotroiko. Lay rà zanak'ondry tsisy kilema sotroiko. Lay rà zanak'ondry tsisy kilema sotroiko. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao Jesosy ô. Rà zanak'ondry tsisy kilema, rà zanak'ondry tsisy kilema, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, rànao Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, manadio ny tenako, manasa ny tenako manontolo, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ràn'i Jesosy, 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 sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, amin'ny vatako manontolo mikoriana amin'ny taolana rehetra ny lamosina, Jesosy ny rano mikoriana amin'ny feoko, amin'ny tendako, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, amin'ny intestin, amin'ny vatana manontolo, ny poumon, ny avokavoka, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ràn'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao babababa shakarabababa, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao, ilay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema, lay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema, lay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema, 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 sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ràn'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, tondra fiainana ho ahy, tondra hery ho ahy, sotroiko ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy sotroiko, ràn'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny rànao Jesosy ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô, ràn'ny zanak'ondry, ràn'ny zanak'ondry, ràn'ny zanak'ondry, sotroiko ny rànao Dada ô, sotroiko ny rànao Jesosy ô. Ràn'i Jesosy, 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 ràn'i Jesosy. Manasa manadio ny rànao Jesosy ô, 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 ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko, rànao Jesosy ô sotroiko, rànao Jesosy ô. sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, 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 ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, sarabasikarababababa, sikarabakarioskymbakarioskyrabasekarababa, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'ny zanak'ondry sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, mikoriana amin'ny vatako manontolo, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'i Jesosy manadio tanteraka ny tenako, ranao Jesosy ô, sotroiko, ranao Jesosy ô, sotroiko, Jesosy ô malala ô, mila ny ranao Jesosy ô, mila ny ranao Jesosy ô, ilay ranao Jesosy ô, ilay ranao mahery Jesosy ô, Tompo malala ô, diovy, diovy amin'ny ranao ny tenako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny tenako Jesosy ô, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, Mikoriana, mikoriana, mikoriana amin'ny tenako manontolo Dada ô. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Ranao Jesosy ô sotroiko, ranao sotroiko, ranao sotroiko, ranao sotroiko Jesosy ô. Haleloia. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy sotroiko, Ran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy sotroiko eto. Ranao Jesosy sotroiko eto. Ria pastera bakayoria bakarikoske bakarakaroskra bashekara bakarikote baka makarikoshekara bakatukota bakarikoskra bashekara ba. Haleloia, masina, masina ianao Andriamanitra. Masina ianao, masina ianao, mitoetra amin'ny toerana masina ianao. Ny ranao Jesosy dia manamasina anay. Ny ranao Jesosy dia manamarina anay. Koa dia mangataka Jesosy. Ampisotroy foana ny ranao aho, ampisotroy foana ny ranao aho, lay ranao Jesosy ô, lay ranao mahery, lay ranao masina, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, afafiko amin'izao toerana izao Jesosy ô, ranao Jesosy amin'izao trano izao, ranao Jesosy amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ka izay rehetra mikasikasika Jesosy an'izao toerana izao dia efa ny rano no manontolo izy ireo Jesosy ô. Ny fava satana rehetra mitady hiditra amin'izao toerana izao, ny ranao Jesosy izay manelingelina tsy mampifantoka ny ranao Jesosy ô. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy izay miditra amin'ny alalan'ny fisainana, amin'ny alalan'ny fo, ny ranao mandoro, ny ranao mandoro, ny ranao mandrava, ny ranao Jesosy ô, ilay ranao tonga afo Jesosy ô midina amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy amin'ny plafond, ny amin'ny varavarana, ny amin'ny parterre, ny amin'ny fitaovana rehetra anatin'izao trano izao. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, amin'ny internet, amin'ny fil, ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Jesosy, amin'ny lakozia, amin'ny toilette, ny devoly miafokafona rehetra any amin'ny toilette, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, amin'izao fondation izao trano izao, amin'izao immeuble izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, Koriana ny ran'i Jesosy amin'izao toerana izao. Koriana ny ran'i Jesosy amin'izao toerana izao. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro devant la porte. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ny caméra rehetra miafokafona amin'izao trano izao, caméra rehetra mijery ahy amin'izao fotoana izao, ny maso rehetra, maso mystique mijery ahy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy miaro ahy, ran'i Jesosy arovana lehibe ho ahy, ranao Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, tranga menatra ny fahavalo, tranga menatra ny fahavalo, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, fahavalo efa resy, resin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana, mikoriana amin'izao toerana izao Jesosy malala ny ranao, ilay ranao tonga avy dada ô, ilay ranao tonga avy Jesosy ô. Kariaba kariaba skera ba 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 ba. Yekaraba shekaraba ba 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 shakaraba ba ba. Rano Jesosy, rano Jesosy amin'ny fitaovana ampiasaiko amin'izao toerana izao, ny bafla, ny téléphone, ny télévision, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, tout ce qui touche, que ton feu le brûle, Baba, le feu de ton sang, le feu de ton sang, le feu de ton sang, le sang, le sang partout dans cette maison, les manger, les nourriture, rano Jesosy, rano Jesosy, ny rano sotroina, rano ampiasaina, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manafoana, manafoana ny avotomaso ny atmosfera mavesatra rehetra, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, koriana miakanjo anaovako, kiraro anaovako, rano Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy amin'izao toerana izao, ny amin'ny fandriana, ny amin'ny farafara, ny amin'ny meuble, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, ny armoire, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, tonga afo, afo mandoro, afo andosira amin'ny fahavalo, ny ranao Jesosy, ny ranao afafy Jesosy, eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, ranao afafy ivelan'izao toerana izao, amin'izao quartier izao, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy ny lalan'ny famoivoizana, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy eny an-tsena, Ran'i Jesosy any amin'ny bureau, any amin'ny magasin, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy afafy, eny amin'ny rivière, eny amin'ny la mer, Ran'i Jesosy afafy, Ran'i Jesosy any amin'ny boîte de nuit, any amin'ny toerana samihafa, Ran'i Jesosy any amin'ny hopitaly, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy afafy, fafy ny ranao Jesosy any anelakelan-trano rehetra, any amin'ny coin coin rehetra, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, manontolo ny asan'ny maizina rehetra, ny avotoma, ny atmosfera rehetra mavesatra, ny amin'ny aretina afafin'ny fahavalo eny amin'ny rivotra Jesosy, ranao afafy, ranao afafy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy, ranao ilay mahery, ranao ilay afo. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manodidina an'izao toerana izao, manodidina an'izao toerana izao, ranao Jesosy, manomboka nanorina an'izao trano izao, ranao mikoriana, ranao mikoriana, ranao mikoriana, ranao mikoriana, Haleloia! Ran'i Jesosy dia afo mandoro, ran'i Jesosy dia afo mandoro, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ny amin'ny caméra rehetra miditra amin'izao toerana izao Jesosy oh, qui l'a touché, qui l'a mis dans cette chambre, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ny amin'ny point de contact rehetra tafiditra amin'izao trano izao, ran'i Jesosy, Ranao Jesosy ô mandoro mandrava an'izany. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. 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 Ranao Jesosy miaro anay. Miaro anay manoloana ny fahavalonay. Arovy izay Jesosy. Aleloia. Fanahy Masinao midina hanatrika anay. Fanahy Masinao midina hiteny aminay. Fanahy Masinao mila anao izay. Fanahy Masina ô tsy manana afa-tsy Ianao izay, hakany amin'iza moa izay? Fanahy Masina ô midina, Ianao no patron-nay lehibenay, Fanahy Masina ô midina mena, Fanahy Masina ô midina manatreha, Fanahy Masina ô midina hiteny amiko, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô midina hiaraka aminay eto. Midina hiaraka aminay eto. Ampahery anay. Fanahy Masina midina. Tsy nomenao fanahy osa fa fanahy mahery Dada ô. Fanahy mahery ny ato anatiko. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia midina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina amin'izao toerana izao. Midina amin'izao toerana izao. Sesy, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao, Fanahy Masinao, midina manodidina an'izao toerana izao, Dada malala, ny afonao, ny afonao, ny afonao, manodidina an'izao toerana izao, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao manatreha, Fanahy Masinao manatreha anay, Fanahy Masinao manatreha anay, Fanahy Masinao manatreha anay. Mama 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 mama. Ekargararararara. Fanahy Masinao avia mameno anay. Fanahy Masinao avia. Haleloia, Fanahy Masinao manatreha anay. Oint ma bouche, Saint-Esprit. Alléluia. Oint ma bouche, Saint-Esprit. Alléluia. Alléluia. Oint ma bouche, Saint-Esprit. Fanahy Masina, Fanahy Masina, hosory ny molotra. Jésus est vivant. Jésus est vivant. Jésus est là. Jésus est là. Au milieu de nous. Au milieu de nous. Rabababababos. Merci Saint-Esprit. Sa. Liona. Taranak'i Joda. Lion'i Joda. Lion'i Joda. Lion'i Joda. N'aiza n'aiza iangonan'ny roa na telo amin'ny anarako dia eo afovoanareo aho. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Miorena tsara aza miova. Miorena tsara aza miova. Tany mafy izay efa nananao mba tsisy haka ny satroboninahitra. Mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo, mitoria ny filazantsara. Ataovy tonga mpianatra ny firenena rehetra. Manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina, ary hampianatra an'izy ireny ianareo hitandrina ny didiko. Ny didiko. Ny didiko no arahany. Tsy didin'olombelona, tsy didin'olombelona fa didin'Andriamanitra. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Rabashakarababababa. Jésus est vivant. Jésus est vivant. Jésus est roi des rois. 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 Roi. Roi. Éternellement. Éternellement. Il revient. Il revient. Il revient. Préparez-vous. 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 Les anges avec les trompettes dans la bouche. Le temps est fini. Le temps est fini. Le temps est fini. Si par l'Éternel. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Wow. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fanatrehanao. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fanatrehanao. Hidera Anao izay Jesosy. Hankalaza Anao izay. Hanandratra Anao izay. Ton nom soit élevé au-dessus de tout. Ton nom soit élevé au-dessus de tout. Alléluia. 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 Hosanna. Amen amen, hidra amin'ny fiderana antsika saorantsika ny Tompo, efa eto sahady ny Fanahy Masina, efa eto sahady ny Fanahy Masina, nous sommes dans le euh, prière, amen, nous sommes dans l'adoration, entrer dans l'adoration. Alléluia. Tompokolahy. La gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer toi seul. Je veux chanter. La gloire du ressuscité. L'agneau immolé. Nous a rachetés, mon Dieu. À jamais il sera. À jamais il sera. Oui, l'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer toi seul. À jamais il sera. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux. Pour t'adorer toi seul. Misaotra Fanahy Masina Mpanentana. Misaotra Fanahy Masina. Attire-moi, toi. Ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir, oh oui. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Dans tes bras, je suis rassuré. Montre-moi, montre-moi la voie qui me ramène à toi. Oh, oh, à toi. Oh, attire-moi, attire-moi à toi. Oh, ne me laisse pas. Je veux tout abandonner et restaurer notre amitié. Tu es mon désir. Je ne veux que toi. Rien ne peut te remplacer. Oh non, dans tes bras je suis rassuré. Montre-moi, montre-moi la voie qui me ramène. Oh oui, chantons-lui. Tu es tout pour moi. Sans toi, je ne peux vivre. Tu es tout pour moi. Garde-moi près de toi. Oh oui, tu es tout pour moi. Oh, sans toi, je ne peux. Seigneur, tu es tout pour moi. Garde-moi, garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Garde-moi près de toi. Près de toi. Oh oui, près de toi. Encore une fois, tout près de toi. Tout près de toi. Comme un père et son fils. Garde-moi tout près de toi. Oh oui, est-ce qu'on peut encore le chanter ce soir? Tu es tout, tu es tout pour moi. Sans toi, Tu es tout pour moi. Garde-moi de tout. Oh oui, garde-moi, garde-moi près de toi. Encore une fois, garde-moi, garde-moi près de toi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abrite-moi sous tes ailes, couvre-moi par ta main puissante, même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. يوتيوب بريميوم هو يوتيوب بدون إعلانات وتنزيل فيديوهات، بحيث يمكنك مشاهدة برامج الطهي وأنت تتنفس. Aleloia, aleloia. Miaraka anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Si vous connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. Afaka antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra anao Tompo malala ô, satria eto ianao efa manatrika. Rabashika rababababas. Rabashika rabababababababas. Rabashika rabababa. Jésus. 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 Jesosy. Personne ne peut arrêter mon plan. Personne ne peut arrêter mon plan. Jésus. Personne ne peut arrêter mon plan. Ainsi dit l'Éternel des armées. Jésus. Jésus est là. Jésus est là. Yarabasia Karyababa. Personne ne peut arrêter le plan de Dieu. Atra Fanahy Masina, Atra Fanahy Masina, Atra Fanahy Masina. Zava-manatrika ianao. Izy. Préparez-vous. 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 Des temps difficiles là. Des temps difficiles là. Eh Jésus. Carabos, carabos. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Rain'ny mandrakizay ianao. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina ianao. Mahay ny zavatra rehetra ianao. Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao. Marina amin'ny teninao ianao. Andriamanitra tsy mba mandainga ianao. Manandratra anao aho Jesosy ô. Manandratra anao aho Dada. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka Tompo ny Tompo. Deraiko ny anaranao ka lazaiko ny anaranao. La gloire de Dieu est là, la gloire de Dieu. Karabos, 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 karabos. Il est là, karabos, karabos. Haleluya. Andriamanay masina ao manatrika anay ianao. Andriamanay masina ao anatrehanao. Haleloia. Andaka ny fanatrehanao Fanahy Masina hiteny aminay. Wen mabos baba. Wen mabos. Hosoron'ny lelako Jesosy. Hosoron'ny lelako hiteny ny teninao izay tianao ambara ihany no ambaranao eto. Ny tenako hietry dia ambany dia ambany. Ny nofoko hietry ambany dia ambany. Ianao no hisandratra eto. Ianao no hisandratra eto Jesosy aoka mitenena ianao amin'ny alalan'ny vahoakanao, amin'ny alalan'ny mihaino anao. Jesosy malala ô. Aoka ny sitraponao rery ihany no voateny eto sy atao eto. Apetreo ambany dia ambany ny nofoko. Apetreo ambany dia ambany ny nofoko. Ianao no mitenena Jesosy ô. Za dia fitaovana fotsiny ihany fa Ianao no maniraka, Ianao no mampiteny. Midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masinao. Aoka ny hosotry ny diloinao hanosotra ny vatako manontolo. Fanahy Masinao. Arovy amin'ny ranao Jesosy izao video izao. Ny flesy rehetra alefan'i Satana, ny flesy rehetra alefan'ny sorcier. Aoka Jesosy ny ranao mandrakotra, ny ranao mandrakotra, ny ranao mandrakotra anay tsirairay avy. Afatohany aminao izay Tompo malala ô. Fahavalo efa resy izy ireo. Fahavalo efa resinao Tompo azo fijaliana Tompo malala ô. Ny anaranao rery ihany no hisandratra eto. Ny anaranao rery ihany no hisandratra eto Dada malala ô. E mpanjaka ny mpanjaka ianao. Saotra Tompo. Tenena Fanahy Masina. Tenena Fanahy Masina. Aleloia. Ary ny teninao dia ho tonga nofo, ho tonga nofo hiditra any anatinay ho sakafon'ny fanahinay. Hampitombo ny ainay satria ny teninao dia aina ho an'izay mahazo azy. Aina ho an'izay mahazo azy ianao Tompo. Hanova ny fiainanay rehetra. Koa mitenena Fanahy Masina, tenena Fanahy Masina araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Misaotra Jesosy. Amen, amen, amen. Nous avons Dieu gloire. Poussons des cris de joie pour l'Éternel. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina amin'ny fanatrehanao. Na iza na iza iangonan'ny roa na telo amin'ny anarako izy Jesosy aho dia eo afovoanareo aho. Amen. Atao ny alim-bavaka antsika androany sady ao anatin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Satria tsy afaka mandeha irery ny tenin'Andriamanitra raha tsy ao ny vavaka. Amen. Alléluia. Ato amin'ny asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly, toko fahafiry tsika androany? Asan'ny Apôstôly, toko faha-23. Asan'ny Apôstôly 23, tapitra tamin'ny faha-11 nazavaiko omaly. Aleloia. Hitantsika izany omaly, araka ny fanazavana hoe, rehefa nentina teo anatrehan'ny Sadoseo sy ny Fariseo sy ny mpisoronabe sy ny miaramila i Paoly, dia hitantsika fa ry zareo ihany no niady. Izay rehefa Andriamanitra no miasa. Ry zareo samy ireo ihany no miady. Fa i Paoly dia lasa, raha mamaky tsika amin'ny andininy faha-12, ny namindrana an'i Paoly nankany Kaisaria, mba tsy ho azon'izay efa nianiana hahafaty azy. Izay ilay fiarovan'Andriamanitra izay. Hoy izy ny Fanahy Masina atao hoe personne ne peut empêcher le plan de Dieu. Personne. Alléluia. Tsisy afaka Tsisy olona afaka hampijanona izany programan'Andriamanitra amin'ny olona anankiray izany rehefa ohatra hoe ka plan'Andriamanitra io. Izy hoe izay no programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao dia tsy maintsy tanteraka izany. Amen. Alléluia. Tsy maintsy tanteraka rehefa tonga izay plan'Andriamanitra amin'ny fiainanao izay. Amen. Ka na mampihorohoro toy ny inona izany Satana, rehefa hoy izy ny Tompo hoe izay dia izay, raha ohatra ka hoe nazavaiko omaly hoe eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao, mandeha araka ny sitrapony ianao a, dia tonga ianao amin'ny farany, amin'ny tanjon'ny Tompo ao amin'ny fiainanao. Raha ohatra kosa ianao mivily miankavia miankavanana dia izay indray hafa indray koa izay fa tsy ho tonga mihitsy ianao izany amin'ilay programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Dia hitantsika teto izany Paoly fa niady zareo izy niady ny amin'ny teny izay naloakan'ny vavan'i Paoly dia tenin'ny Fanahy Masina nampiteny azy. Ohatr'izany ny monde any amin'ny ténèbres. Ny mpamosavy, ny mpiasan'i satana rehetra izay miady hevitra hoe inona ny atao aminao, inona ny ataon'azy, inona ny atao andavoana azy, inona. Alléluia. Rehefa plan'Andriamanitra, misy zavatra plan'Andriamanitra amin'ny fiainanao dia zareo ihany no mifanditra sy miady. Alléluia. Ka tsy hahita vahaolana. Amen. Rehefa Jesosy no miasa. Amen, amen. Eto eto amin'ny andininy faha-12 tsika. Ny namindrana an'i Paoly nankany Kaisaria mba tsy ho azon'izay efa nianiana hahafaty azy. Ary nony maraina dia niray tetika ny Jiosy ka niozona sy nianiana fa tsy hihinana na hisotro izy ambara mpamoniny an'i Paoly. Alléluia. C'est grave, hein? Hey. Tsy hihinana mihitsy izany zareo raha tsy ho faty Paoly. Mampalahelo le toe-tsaina. Izany le toe-tsain'ny olona ratsy fanahy. Amen. Tsy hoe tsy mihinana ho an'ny tsara fa tsy hihinana no mba hamonoanao olona. Hey. Azafady vetivety aho. Dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Amen. Hiditra amin'ny azafady vetivety hanohizako ny tenin'Andriamanitra. Andiany faha-13, Ary tsy omby 40 no niray tetika nanao izany. Ary izy nankany amin'ny mpisoronabe sy ny loholona ka nanao hoe, Efa niozona sy nianiana izahay, fa tsy hana tsy hanandran-javatra na inona na inona ambara-pamononay an'i Paoly. Koa ankehitriny dia milazà amin'ny mpifehy arivo ianareo sy ny Synedriona mba hampidina azy hankaty aminareo, mody ta-hamatotra azy marimarina, mody ta-hamototra azy marimarina kokoa ny amin'izay nataony, ary izay kosa. Ary izay kosa dia efa vonona hamono azy dia ny tsy mbola mby akaiky izy. Ohatr'izany ny fahavalonao hoe mieritrereta ny hamaron'olona eto a, nikomy hamono an'i Paoly. Ao ny fialonana, ao ny fankahalana, ireny le miteraka miteraka le famonoana zany, miteraka ny olona, mahatonga ny olona mamosavy, mahatonga ny olona manao fanafody, mahatonga ny olona mandeha mankany amin'ny mpisikidy dia n'inona? Noho le fialonana, fankahalana. Amen. Dia tahaka an'izay nahazo an'i Paoly eto zany hoe niray tetika izy ireo a, ny loholona, ny mpisorona be nefa milaza fa mpanompon'Andriamanitra. Ny teo ihany niverina io ry havana ary teo ihany niverina amin'izao vaninandrontsika iainantsika izao zany tsisy hoe zava-baovao zany. Alléluia. Dia niray tetika izy ireo hoe andao tsika ho any amin'ny mpifehy arivo a, dia samy milaza hoe zay tsy ny zay hamatotra azy marimarina kokoa hamatotra an'i Paoly, hamototra azafady, hamototra an'i Paoly marimarina kokoa dia entina eny amin-dry zareo zany i Paoly dia ho vonoina. Andriamanitra efa niteny hoe momba an'i Paoly izy, izy ilay tenin'Andriamanitra omaly hoe matokia hoy izy Jesosy. Matokia. Raha zay no lazaiko hoe raha mbola tsy andronao io, n'inon'inona ataon'ny fahavalo, ary efa io ny plan'Andriamanitra amin'ny fiainanao, dia tsisy azo, tsisy n'inon'inona ataon'ny fahavalo dia reraka fotsiny izy. Amen. Alléluia. Satria ny plan'Andriamanitra tsy plan'olombelona. Ny plan'olombelona eto, ny olona dia hamono an'i Paoly. Fa ny plan'Andriamanitra tsy ho faty izy. Andiany faha-16, ary nony ren'ny zanaka zanak'anabavin'i Paoly ny fanotrehana, dia lasa nankany anaty rova izy ka nilaza tamin'i Paoly. Ary nony ren'ny zanak'anabavy, hitanao ny fiasan'ny Tompo? Nisy olona nahare, nahare ny zanak'anabavin'i Paoly, dia nankany amin'i Paoly nilaza an'izay. Dia faha-17, ary Paoly niantso ny kapiteny anankiray hankeo aminy ka nanao hoe, Ento mankany amin'ny mpifehy arivo ity zatovo ity, fa manan-teny holazaina aminy izy. Koa dia nandray azy ilay kapiteny ka nitondra azy ho any amin'ny mpifehy arivo dia nanao hoe, Paoly mpifatotra niantso ahy hankeo aminy ka nangataka ahy hitondra ity zatovo ity hanketo aminao, fa manan-teny holazaina aminao hono izy. Ary ny mpifehy arivo nitantana azy, ary nony efa nitokana tao mangingina izy, dia nanontaniany hoe, Inona moa no teny holazainao amiko? Dia hoy ilay zatovo, Ny Jiosy efa nifanaiky hangataka aminao hampidina an'i Paoly ho any amin'ny Synedriona rahampitso, mody ta hanadina azy marimarina kokoa. Koa aza manaiky azy ianao, fa misy tsy omby 40 lahy izy manotroka hisambotra an'i Paoly, ka efa niozona sy nianiana izy fa tsy hihinana na hisotro. ambara-pamonony azy. Ary efa vonona izy ankehitriny ka miandry ny teny avy aty aminao. Haleloia. Tsara ny Tompo. Tsara Jesosy. Haleloia. Afaka mampiasa ny olona rehetra Tompo. Eto nampiasainy ity zazalahy ity hanavotra an'i Paoly. Zanak'anabavin'i Paoly. Naheno an'io dia afaka niteny, nitondra ilay teny tany amin'ny mpifehy arivo. Alléluia. Ohatran'izany zany le fiarovan'Andriamanitra antsika indraindray tsy tsapantsika. Mety zavatra tsy ampoizintsika hoe hisy zavatra hitranga. An? I Paoly izao tsy nanana eritreritra n'inon'inona ingahy Paoly e. Satria izy ao anaty trano maizina. Mety ho tonga ireto olona ireto rahampitso, ohatra asiako exemple zany ohatra. Hoe tonga dia hoe ah mila an'i Paoly zay fa dia lasa zao nentina tany Paoly dia mety ho faty any dia vita. Amen. Fa zay mahatsara antsika miankina amin'i Jesosy. Zay mahatsara antsika miankina amin'Andriamanitra. Tsy avelany hangozozany ny zanany mpanompony. Alléluia. Na dia mafy aza ny ady atrehinao. Ao anatin'ny ady. Alléluia. Ao anatin'ny ady no anandratan'i Jesosy anao raha mahazaka an'io ianao. Izay foana ilay lazaiko hoe tsy miankina amin'ny zavatra ny tany, tsy miantehitra amin'ny zavatra ny tany. Satria ao anatin'ny souffrance le fijalianao no hi-briser-n'i Jesosy anao, hijeren'i Jesosy anao hoe maharitra ve ianao. Tsy ao anatin'ny ianao manana mihitsy ianao tena hoe efa tafavoaka mihitsy. Non, tsy hitan'ny voninahitr'Andriamanitra ianao izany. Alléluia. Amen. Fianarana miaraka amin'ny Tompo sady fanamboarana. Fanamboarana no mandeha étape étape. Misy lalana lalovana dinga lalovanao ampianarin'ny Tompo ianao mahazaka an'ireny. Fa rehefa mihamazaka mazaka anao dia mitombo dimension, mitombo hosotra ny soran'ny Tompo anao. Amen. Na ny fahavalo tsisy azony atao intsony aminao. Manao izay ho afany izy satria tsy matory andro aman'alina fa izay ataony dia échoué. Izay ataony dia tsy tanteraka. Amen. Zay no itenenako hoe le toetra, le nofo, tsy izaho moa zany fa Fanahy Masina mampiteny, le nofo mila maty. Soit io toetra, soit io le fitiavana izao tontolo izao, le faniriana izao tontolo izao, le mbola mitsiriritra. Angataho mihitsy ny Tompo. Hivavaka moa tsika rehefa avy eo vita ny tenin'Andriamanitra. Angataho mihitsy ny Fanahy Masina. Tena homboy aho Fanahy Masina, homboy aho Jesosy nofoko ity. Tsy ho tia izao tontolo izao ity intsony. Za dia mangataka an'izany isan'andro. Mba ny zavatra ny lanitra foana no iriko. Alléluia. Tsy le zavatra ny tany. Tsy miteny ho azy ny tenin'Andriamanitra hoe raha azonao izao rehetra izao nefa ho very ny fanahinao. Alléluia. Dia eto Paoly izao tsy mahalala n'inon'inona fa iny zatovo iny no nataon'Andriamanitra naheno ny teny rehetra. Ohatr'izany ny fiarovan'Andriamanitra antsika tsy takatry ny saintsika. Indraindray mety hisy accident devant antsika. Hoy izy, hoy izy Tompo hoe ohatra izao androany rahampitso andehananao ohatra. Dia fantan'ny Tompo ny zavatra hitranga ohatra dia marary tampoka ianao ohatra. Dia tsy lasa. Nefa noho ny inona? Noho ny fiarovan'ny Tompo anao fa fantany fa hisy accident fa homanin'ny fahavalo ho anao. Dia arovan'ny Tompo anao. Amen. Amintsika zanak'Andriamanitra tsy tongatonga ho azy ny zavatra rehetra. Alléluia. Tsy tongatonga ho azy izany fa efa plan'Andriamanitra. Zay vao tsapako mihitsy izay zavatra hoe Jesosy tena tsy tongatonga ho azy ny zavatra rehetra aminao. Amen. Misy antony ny zavatra rehetra. Alléluia. Ka raha ianao zany mandalo an'iny tsy mahazaka dia mi-échapper anao le plan-n'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Hoe abandonne anao mi-abandonne zany amin'le zavatra atrehinao. Amen. Izay zavatra rehetra lovanao zany dia iareto. Indraindray misy olona entin'i Jesosy ao aminao, zany daholo. Io tsy fantatrao, plan'Andriamanitra daholo. Dia izay mahatonga antsika hoe mila manontany an'i Jesosy foana, manontany ny Fanahy Masina foana. Dia faha-23, ary niantso kapiteny roalahy hankeo aminy izy, ka nanao hoe, Manomàna miaramila 200 lahy sy antsoavaly 70 ary mpiloka lefona 200 hankany Kaisaria anio alina amin'ny ora fahatelo, ary hitondray biby koa hitaingenan'i Paoly hitondra azy soamantsara ho any amin'i Feliksa mpanapaka. Paoly tao an-tranomaizina, jereo ny fiarovana azy eto nefa izy olona gadra, olona tsy nanao n'inon'inona, tsy namono olona. Fa noho ny inona? Filazana ny marina. Mbola niteny koa ny Fanahy Masina teo hoe mandehana amin'izao tontolo izao, mitoria ny filazantsara. Ataovy tonga mpianatra izy ny firenena rehetra. Alléluia. Teny nomeny anay koa tamin'izay fotoana izay efa ela za mbola noteny ho an'i Jesosy. Mila antsika mitory ny filazantsara. Filazantsara marina. Filazantsara marina. Tsy mifangaroharo. Pur. Alléluia. Niaritra ny mafy Paoly. Wow. Io fiaretanao marary mafy io, io le hosotra voninahitra satro-boninahitrinao. Io le satro-boninahitrinao. Au contraire ny amin'izao tontolo izao ny amin'i Jesosy. Amen. Hoy izy ianao hoe izao ve ny manaraka an'i Jesosy? Ohatr'izao ve ny fiainako? Fa raha vao miala amin'izay ianao ka maimaika an'ilay tena ho lasa manam-bola be dia miditra amin'ilay tafalatsaka amin'ilay fampianarana prospérité ianao. I Paoly anie teto irery e. Io souffrance io samy manana ny ady sy atrehina. Amen. Irery izy teto. Amin'ny ady rehetra atrehintsika io, Jesosy no namanao. Jesosy. Tsy maintsy ekentsika io fijaliana io, io le hazo fijaliana. Tsy maintsy, obligatoire tsy maintsy, raha te hiditry ny lanitra. Le enjehina amin'ny fahamarinana. Hmm? Ho alan'olona anao, ho ala, ho alaim-baraka ianao. Rehefa anao ry havana mahazaka an'izany tsy ahoana tena koa zay? Tsy kivy ianao ao anatin'ilay izy. Maro be manko rehefa tonga ilay izy kivy. Za ary gaga be satria neny fampianarana aho teo. Dia vidéo farako foana amin'ny femme affranchie. Gaga be mitovy amin'ny tena Andriamanitra nozaraiko omaly ilay izy. Ny souffrance-n'i Paoly. Izany rehefa Fanahy Masina miteny. Satria ny kristiana tsy te hahazaka le zavatra rehefa mafimafy de eo non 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 mi-abandonne. Fa raha vao ianao zany mahazaka an'io marary io, mifaly foana ianao, ah Jesosy za de miaraka aminao foana, Jesosy za de tsy miala aminao foana, ah zakainao foana io souffrance io an, de zay le voninahitra satro-boninahitrinao. Tsy kivy ianao fa raha vao ianao kivy an, faly satana eo ny andavon'ny maro. Eo ny andavon'ny maro. Satria rehefa tonga hoe ah lasa mijalijaly, lasa tena tsy marina tsy ho ahantra foana ianao. Satria zanan'i Jesosy ianao, zanako tsy naisan-tanako izy adidiko ihany. Fa tsy maintsy mandalo an'io ianao zahina toetra zay le brisement. Izany hoe fanamboarana anao mba hahazaka an'ireny ianao, fanamboarana anao mba tsy hikorapaka intsony ianao na ho taitaitra rehefa mandalo zavatra. Amen. Na ho taitaitra dia manomboka eo ianao dia mihazakazaka mankaty mankary dia mandray décision tsy avy amin'Andriamanitra. Izay anie ny anton'ilay nampandalovin'i Jesosy antsika e. Dia rehefa renao mihamazaka mazaka izay zavatra misy. Alléluia. Fa ny ankamaroan'ny kristiana milefa raisiko ohatra fotsiny izao. Ohatra raisiko an. Za tsy manao izay hoe manaraha izay zavatra teneniko fa ianao afaka miteny amin'ny Fanahy Masina. Fa ohatra raisiko. Ohatra fotsiny izao hoe any amin'ny toerana misy antsika Madagasikara izao dia fijaliana dia fijaliana tokoa. Tsisy tsy hahalala an'izany, mahalala an'izany daholo. Dia hoy izy ianao hoe ah tsy ho any fa tena mijaly aloha any, ah tena zao. Ankamaroan'ny kristiana ohatr'izany daholo. Satria maninona? Milefa an'ilay fijaliana. Nga azonao alefasana io. Na aiza na aiza misy anao. Amen. Hoy izy ianao satria misy vola be eto anie mba hafa eto. Mbola tsy hainao tsara hoe ahoana miaraka amin'i Jesosy zany. Amen. Tsy azonao ilefasana mihitsy io. Rehefa hoy izy ny Tompo hoe aty aty ianao dia manaiky n'inon'inona no ho zakainao eo. Amen. Na amin'ny tanàn-dehibe ary ianao mieritreritra hoe satria io vola io ve no hahavoavonjy? Tsy mahavoavonjy ny vola. Tsy mahavoavonjy antsika, manampy antsika fa tsy mahavoavonjy ny fanahintsika. Fa na ho aiza na ho aiza ianao, io tsy maintsy misy foana. Alléluia. Tsy maintsy misy foana ny fahoriana sy ny fijaliana. Tsy azonao ilefasana io. Ilefa aho andeha ary nefa tsy any tondran'ny Tompo anao. Alléluia. Tsy hoe izay tiatiako, izay ilay nolazainao omaly ny sitraponao. Tsy ny sitraponao intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Alléluia. Rehefa hoy izy ny Tompo hoe izao dia izao dia ianao manaiky. Izay ianao tonga any amin'ilay destination-nao. Fa tsy feon'olona ny arahanao. Ianao ve tsy zanany? Zanany ianao. Mahay ny zavatra rehefa matoky. Oh, alléluia. Vao nanokatra Baiboly aho teo ny teny azoko, Salamo 112. Sambatra hoy izy, ny olona izay matahotra an'i Jehovah. Sady mankasitraka ny didiny indrindra. Sambatra ianao izay matoky an'ny Tompo. Matokia Azy, matahora Azy rehefa miteny Izy. Raha vao ianao mijery zavatra hitanao maso io, mora kivy ianao. Le mijery izao fiainana izao nge hiharatsy e. Manontany antsika zany aho, izao fiainana izao tsy hahatsara intsony na aiza na aiza io. De ianao zany mijery le le tsaratsara foana hoe ty ty ihany no metimety amiko. Ity ihany satria zanak'Andriamanitra ianao, tsy zanakin'i Jesosy ianao. Mila mihaino feon'ny Fanahy Masina. Alléluia. Tu n'as pas courir derrière le monde. Le monde court le ny zavatra tsaratsara misy hoe volavola be na misy le le zavatra malazalaza zay ny monde. Au contraire an'izay ny amin'i Jesosy. Amen. Haninona io? Mba tsy ho tafalatsaka anao amin'izay hanaraka ny fanaon'ireo. Ny amin'izao tontolo izao, ohatra izao, raha antsika tamin'izao tontolo izao dia ohatran'izany. Hoe aa tena efa tsy, ohatra izao raisiko ohatra izao ny amin'ny toerana misy antsika na ny toerana misy anahy izao zao, na ny tompon-tany eto miala eto satria efa hoe tsy ny ny inona moa ty, ny vola ny dolara tsisy intsony, miha-miha krizy. Dia mandeha mankaiza mihazakazaka? Mihazakazaka any amin'ny firenena dia misy vola be. Zay ny amin'izao tontolo izao. Amen. Fa ianao amin'i Jesosy tsy ohatr'izany. Mangataka amin'ny Tompo ianao amin'ny Fanahy Masina. Inona ny sitraponao Jesosy? Hoy izy tena, hoy izy Jesosy, ok mandehana ary ianao. Dia mandeha ianao raha ohatra ka izay sitrapon'ny Tompo. Hoy izy Tompo, non mijanona eto foana ianao na dia tsy misy hohanina ho any, na dia krizy eto na inona eto, eto ianao. Hilefa ianao amin'ilay fahoriana. Tsy azonao lefasana io fa raha tsy izay ianao mi-abandonne amin'ilay hazo fijaliana. Jesosy nandalo nandà ilay hazo fijaliana na dia hoe fantany Jesosy. Ho samborina izy, afaka nandositra anie izy, afaka nisy anjely niaro azy. Fa ilay hazo fijaliana tsy maintsy entina. Indraindray tsy hain'olona manazava ilay hazo fijaliana, izay ilay hazo fijaliana. Tsy ny sitraponao io, fa sitrapon'i Jesosy. Fa rehefa hoy izy ny Tompo hoe, eto ianao, n'inon'inona zavatra hiseho eo ka manaiky ny teniny ianao, miaro anao amin'izay Jesosy. Zay izy miaro anao satria le calendrier hitondran'ny Tompo anao, le calendrier ny lanitra no arahanao amin'izay fotoana izay. Amen. Zay nazavaiko omaly hoe tsy calendrier ny la- ny calendrier ny tany tsy calendrier ny lanitra. Zay mahatonga antsika tsy maintsy manaraka ny sitrapon'ny Fanahy Masina. Tsy maintsy. Amin'izay fotoana izay n'iza n'iza hisakana ny fanarahanao an'i Jesosy, n'iza n'iza, j'ai dit en vérité, il va fatiguer. Raha ianao mihaino an'i Jesosy. Raha ianao mihaino an'i Jesosy. Teo koa mbola nanome tena Fanahy Masina Matio 15. Le didin'olombelona. Le fampianaran'olombelona, le manaraka le didin'olombelona fa tsy le didin'Andriamanitra. Noho ny inona? Noho ny tahotra olona. Non. On n'est pas peur de gens, on peur de Dieu. Andininy faha-25. Ary izy nanoratra taratasy nisy izao teny izao. Nanoratra taratasy izany ilay mpifeharivo Klaodio Lysia miarahaba an'i Feliksa, mpanapaka tsara indrindra. Ity lehilahy ity dia nosamborin'ny Jiosy fa efa ka efa saiky novonoiny fa nony fantatro fa Romana izy dia nitondra ny miaramila aho ka namonjy azy. Ary satria te hahalala tsara izay niampangany azy aho, dia nentiko nidina ho eo amin'ny Synedriona izy. Dia hitako fa ady hevitra ny amin'ny lalàny no niampangany azy, fa tsy nisy niampangany azy izay tokony hahafaty na hamatorana azy. Mazava? Tsy niresaka hoe zavatra hahafaty mihitsy. no namatorana an'i Paoly, fa noho ny amin'ny lalàn'Andriamanitra, lalàn'ny didy. Izay zany nahatonga ny Fanahy Masina teo hoe ilay didin'Andriamanitra sy ny didin'olombelona. Andiva 30. Ary efa voalaza tamiko fa nisy nikasa hanotrika hisambotra an-dralehilahy, dia nineraka faingana hitondra azy aty aminao aho, ary ny mpiampanga koa nasaiko hilaza aty anatrehanao izay hiampangany azy. Izay izany taratasy voasoratra tao. Avy amin'i Klaodio Lysia ho an'i Feliksa. Andininy faha-31, Dia nalain'ny miaramila Paoly araka ny nandidiana azy ka nentiny tamin'iny alina iny ho any Antipatria. Ary nony ampitso dia navelany handeha hiaraka aminy ny an-tsoavaly, fa izy kosa niverina ho any anaty rova. Rehefa tonga tany Kaisaria ireo, dia nanolotra ny taratasy tamin'ny mpanapaka sady nanolotra an'i Paoly ho eo anatrehany koa. Ary rehefa novakiny ilay taratasy, dia nanontany izay zara fanapana niaviany izy. Ary efa fantany fa avy tany Kilikia izy, dia hoy izy, Hihaino tsara ny teninao aho, rehefa tonga aty ny mpiampanga anao. Dia nasainy nambenana tao an-dapan'i Heroda izy. Amen. Tohizantsika. Asan'Apôstôly 24. Ny nitsarana an'i Paoly teo anatrehan'i Filiska, Feliksa, azafady, Feliksa sy ny nifatorany 2 taona tao Kaisaria. 2 taona tao Kaisaria. Nifatotra tao Paoly nandritra ny 2 taona. Amen. Izay koa no lazaiko raha vao tsy manana faharetana ianao, tsy hainao mihitsy hiaraka amin'i Jesosy. Faharetana maharary io. Ny faharetana mangirifiry. Mandritra ny 2 taona antsika mbola hoe le mandalo un jour, deux jours le fahoriana fa tsy zakantsika. Fa izao ny Tompo manomboka mampianatra antsika haharitra fahoriana satria hizaka an'izany. Andininy voalohany, ary rehefa afaka hadimiana dia nidina Ananiasy mpisoronabe mbamin'ny loholona sasany sy Tertylo mpandahateny anankiray, izay nanambara tamin'ny mpanapaka ny niampangany an'i Paoly. Mpanompon'Andriamanitra ireo an. Io le virjina hendry sy ny virjina adala. Io le mandeha ara-nofo sy le mandeha ara-panahy. Andininy faharoa, ary rehefa nantsoina izy, dia nampanga azy Tertylo ka nanao hoe, Hianao no ahazoanay fiadanana lehibe. Ary ny fitondranao efa nampandry tsara ity firenena ity. Koa raisinay amin'ny fankasitrahana mandrakariva eny tontolo eny izany ry Felix, Felixa tsara indrindra ô. Miakoako eo amin'ny olombelona. Nefa ny rahalahinao iampanganao. Miakoako eo amin'ny olona manam-boninahitra dia mandohalika sy ny sisa. Izany ny mpanompon'Andriamanitra ankehitriny. Lasa le olona manankarena sy ny manam-bola sy ny be voninahitra no omena laza. Za tsy mandà hajaina reny fa ny laza sy ny voninahitra an'Andriamanitra. Amen. Voalazany izany amin'ny Jakoba toko faha-4 sy toko faha-3 sy toko faha-2. Le manankarena omena place eny aloha dia ny hita fa ratsiratsy avela any aoriana. Efa manavakavaka anie izany. N'iza n'iza miditra amin'ny fiangonanao dia mitovy daholo. Samy mitady an'i Jesosy daholo. Amen. Hajainao ireo, averiko indray hoe hajaina. Fa raha ohatra apetrakinao aloha izy ny fanajanao azy fa tsy tadiavanao sitraka, izay indray hafa. Fa raha itadiavanao sitraka, ahazoanao ny fahamarinana amin'ny zavatra tsy marina, tsy eken'Andriamanitra izany satria hanadinana anao. Alléluia. Andininy fahefatra, Fa mba tsy hanahirana anao ela loatra aho, traranitra ianao, henoy kely amin'ny faharetana izahay. Fa io lehilahy io dia hitanay fa tena ratsy fanahy, sady mpampikomy ny Jiosy rehetra eny tontolo eny, ary izy no tari-dalan'ny tari-dalan'ilay antoko atao hoe Nazarena. Izy io koa, antoko Nazarena io tsy iza fa ilay niaraka amin'i Jesosy. Izy koa nitady handoto ny tempoly dia nosamborinay izy. Ary rehefa manadina azy ianao dia ho fantatrao marina izay rehetra hiampanganay azy. Zay ataoko hoe le fahavalo tsy mipetraka zany eo. Tsy reraka. Dia izay koa mahatonga antsika hoe aza reraka. Aza reraka ianao. Ninoninona ataon'ny fahavalo anao hakivy anao. Aza kivy izany. Vao maika ampitomboy ny finoanao. Eh, ampitomboy. Ninoninona ny ataony. Midira foana ny fanatrehan'ny Tompo. Mivavaha foana ianao. Mihirahira fiderana. Haleloia. Aza ketraketraka kivikivy izany rehefa tonga ny olana. Fa eo no ijeren'i Jesosy anao. Sy ihany koa le devoly eo miandry. Raha vao kivy ianao dia miditra izy satria ny fahakiviana tsy avy amin'Andriamanitra. Haleloia. Manome vahaolana foana ny Tompontsika satria izy no tompon'ny vahaolana. Izy le miahy antsika. Diny fahasivy, ary ny Jiosy koa dia nanaiky sy nilaza fa izany no izy. Ary efa notondroin'ny mpanapaka hiteny Paoly, dia namaly ka nanao hoe, Fantatro fa ianao dia efa mpitsara ela tamin'ity firenena ity, ka dia faly aho handaha-teny hanala tsiny ny tenako. Fa azonao fantarina mora, azonao fantarina mora fa tsy mba mihoatra noho ny 12 andro izay no niakarako hivavaka tany Jerosalema. Ya. Ary tsy nisy nahita ahy niady hevitra tamin'ny olona teo an-kianjan'ny tempoly, na nampitabataba ny vahoaka tao amin'ny synagoga na tao an-tanàna. Hitantsika ny fanazavan'i Paoly eto hoe izy an, vao tonga tany Jerosalema ange izy dia tonga dia nisamborina. Izay nanazavainy hoe tsy naharitra 12 andro koa raha tonga tany Jerosalema. Ahoana no lazain'ny zareo fa hoe nandoto ny tempoly sy ihany koa nanabataba. Dia izay nazavain'i Paoly eto. Ary tsy hainy hamarinina eto anatrehanao izay zavatra hiampangany ahy ankehitriny. Fa izao no ekeko aminao fa araka ny fampianarana izay ataony hoe fitokoana no anompoako an'Andriamanitry ny razako, sady inoako izay rehetra voasoratra eo amin'ny lalàna sy ny mpaminany. Dia nazava Paoly fa io ny ampangany anah izy noho ny fanarahako an'i Jesosy, noho ny fampianarana izay toriny. Izay ny ampangana an'i Paoly. Amen. Diny faha-15. Ary manantena amin'Andriamanitra aho izay antenain'izy ireo koa fa hisy fitsanganan'ny marina sy ny meloka. Io ilay fitsarana. Le hoe hisy ny fitsanganan'ny marina sy ny meloka dia le fitsanganan'ny maty aorian'ny fahafatesana. Na marina ianao na meloka ianao dia samy hiala amin'ity tany ity. Haleloia. Samy hiala amin'ity tany ity. Dia hihaona amin'i Jesosy. Hiatrika fitsarana. Na naninona ny ataonao dia izay rehetra ataonao no hitsarana anao. Amen. Andininy faha-16, Ary amin'izany dia mikely aina koa aho mba hanana fieritreretana tsy manameloka ahy na amin'Andriamanitra na amin'ny olombelona mandrakariva. Ary nony afaka taona maro. Dia tonga aho hitondra fiantrana sy fanatitra ho an'ny fireneko. Ary tamin'izay dia hitany voadio teo an-kianjan'ny tempoly aho. Tsy tamin'ny olona maro anefa, na tamin'ny fitabatabana, fa nisy Jiosy sasany avy any Azia. Tokony hiseho eto anatrehanao ireo mba hiampanga ahy. Raha tahiny misy izay hiampangany ahy. Naoka ireto olona ireto ihany no hilaza izay ratsy hitany, raha nitsangana teo anatrehan'ny Synedriona aho. Afa-tsy izao teny iray loha izao ihany, dia ilay nantsoiko raha nijanona teo afovoany aho hoe, Ny amin'ny fitsanganan'ny maty no hitsarana ahy eto anatrehanareo anio. Nanazava izany Paoly ny zavatra rehetra nitranga tao Jerosalema, ny zavatra nanamborana azy, ny anton'ny zavatra nitranga tao nanamelohana azy. Andininy faha-22, Ary satria fantatr'i Feliksa tsaratsara kokoa ny amin'izany fampianarana izany, dia nampandeha azy rehetra izy aloha ka nanao hoe, Rehefa tafidina aty Lysia, mpifehy arivo, dia hofotorako tsara ny raharahanareo. Ary izy nandidy ny kapiteny hiambina an'i Paoly sy hamela azy hitsangantsangana ary tsy handrara olona ary tsy handrara olona na dia iray akory aza amin'ny sakaizany izay ho avy hanompo azy. Haleloia. Amen. Na any am-prison Paoly, narovan'Andriamanitra. Aleloia. Na tany, tsy tokony any an-davaka ianao. Rehefa zanan'i Jesosy ianao, zanany. Zanany mahatoky. Tsy avelan'i Jesosy zany. Amen. Nigadra daholo an'ireo mpaminanin'Andriamanitra ireo, nandalo fahoriana daholo ireo. Samy manana ny fahoriany, samy manana ny ady natrehiny. Fa Andriamanitra teo. Teo. Jereo i Paoly eto fa navelany hitsangantsangana, navelany ny olona hamangy azy. Amen. Izany hoe tsika zany mila mi-accepter ilay souffrance. Ilay fijaliana mila ekentsika. Fa rehefa ianao manamboatra ny sainao dian'izao hoe manaiky izany fijaliana izany an. Ah, ze avy eo an. Tsisy atahoranao. Miala le tahotra. Fa raha vao ianao mieritreritra ah zao anie, zao anie, zao anie. Mbola matahotra ianao sady mbola miahy an'le nofinao. Mbola mijery an'le nofinao. Fotoana zao tsy hijerena an'izany intsony. Raha ho any an-danitra. Tsy maintsy manaiky marary. Mifaly mandrakariva. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe mifalia mandrakariva. Mifalia mandrakariva. Manontany hoe iza amin'ireo rehetra voalazan'ny Baiboly io tsy nijaly? Iza? Mpaminany na olom-boahosotr'Andriamanitra amin'io Baiboly io, iza no tsy nijaly ao? Tu fuis la souffrance, tu peux pas fuir ça. Alléluia. Ankehitriny dia hoe ah rehefa lasa ratsiratsy ny fiainana dia hoe tsy voatan'Andriamanitra izy mijaly fa ny fitahiana dia izaho tafavoaka ihany. Fais attention amin'ny fampianarana arahanao. Alléluia. Tsy mandrara anao hanan-karena, tsy mandrara anao. Fa katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana. Alléluia. Raha raisiko izao any amin'i Abrahama, tsy nandalo fijaliana izy. Fijaliana niaretan'i Abrahama, niala amin'ny ankohonany, niandry ny zanaka, tsy tonga ny zanaka, niala amin'ny tany niaviany, nandeha any amin'ny tany tsy fantatra. Tany tsy fantany hoe aiza izany Kanana izany. Andriamanitra nitondra azy andao. Lasa. Rehefa miaraka amin'i Jesosy dia tahaka ny zazakely. Tahaka ny zazakely. Izay mahatonga antsika rehefa mifanatrika ny Tompo indraindray tomany. Nga sitraponao io fa mahatsapa mihitsy ianao hoe olona tsy mendrika. Zaza antsika eo anatrehan'ny Tompo. Tsisy hoe za efa tafavoaka be na zaza anao. Mila manetry tena foana eo anatrehan'ny Tompo. Dia amin'inona no nandratan'ny Tompo anao? Le hoe fanandratana, ny olona manko mieritreritra hoe nasandratry ny Tompo dia hoe le hanana vilasy sy ny sisa. Fanandratana dia le fandresenao. Amen. Fandresenao ao anatin'le olana natrehinao, avy eo anao nasandratry ny Tompo amin'izay voavaha le olana. Alléluia. Raisiko ohatra ny souffrance izay nolalovan'i Abrahama, tsy niteraka izy. Jereo nge efa niala amin'le plan Andriamanitra izy an. Nandeha nanambady le Egyptiana na niaraka amin'ny iza anaran'le vehivavy iny? Hagay. Raha tsy diso aho. Dia niteraka an'i Ismaël. Efa niala amin'ny plan'Andriamanitra io, efa niheno feon'olombelona izy. Dia feon'iza? Feon'ny vadiny. Tsika tsy miheno feon'ny na io feon'ny vadinao io, manontania an'i Jesosy foana ianao. Alléluia. Zay le hoe tsy velona ho an'ny tenao, tsy tononina io fa étudio tsara. Tsy velona ho an'ny tenanao tsony ianao fa ho an'i Jesosy. Tsy sitrapon'olona tsony ny ataonao fa sitrapon'i Jesosy. Tsy sitrapon'ny nofonao io tsony ny atao fa sitrapon'i Jesosy. Tsy calendrier-n'ny lanitra mihitsy Ismaël. Marina fa tanteraka izy an, hoe zanany. Ary noho ny maha zanak'i Abrahama azy dia nitahy azy teny foana Andriamanitra. Na dia inona zavatra tsy mety ary hitantsika ny tantara. Fa Isaka no tao amin'ny calendrier-n'ny lanitra. Isaka. Zaka ny zaza ny zanaka voafidy, taranaka voafidy avy amin'ny zaka indray. Alléluia. Fa tao anaty souffrance ny aretany Abrahama an'izany rehetra rehetra izany. Aiza ihany ary le izy, aiza ihany. Tonga ihany io. Mety aman-taonany, aman-taonany. Zay vao tonga le teny nitenen'Andriamanitra azy hatramin'izay. Zay ataoko hoe le voalohany teny nitenen'Andriamanitra anao. Jesosy anao tamin'ny voalohany, amin'ny farany io vao tanteraka. Tonga ny an'i Isaka, niteraka izy an'i Jakoba sy Esao. Kambana. Dia hitantsika i Jakoba, Isaka, nankasitraka izy an'i an'i Esao no tiany. Isaka tia an'i Esao, Rahely, Rahely anaran'ny vadin'i Isaka e, tia an'i Jakoba. Rahely sa Rebeka, tianiko Jesosy. Dia rehefa avy eo, Jakoba indray no voafidin'Andriamanitra. Jereo indray koa ny lalana nolalovan'i Jakoba. Tany amin'i Labana. Fa rehefa avy eo zany izy naharitra an'izay fijaliana izay, dia nasandratr'Andriamanitra. Nomeny vady, nomeny harena, nomeny azy ny rehetra rehetra. Le faharetanao mitondra ny hazo fijaliana manaraka ho azy ny zavatra rehetra ilainao. Fanandratana voalohany nanandratan'ny Tompo azy dia ny anarany niova Israely. Ny niaretany niaritra ny nivavaka anokariva mandra-parenena niady tamin'Andriamanitra izy satria eo no Esao. Azony le harena, azony le vady. Fa nangataka bénédiction fitahiana izy tamin'Andriamanitra. Satria nahazonao rehetra ireo nefa ianao tsy voatahy ny ara-panahinao, zava-poana reo. Fa niova ny anaran'i Jakoba zay izy vao voatahy amin'ny rehetra rehetra amin'izay. Bénédiction du ciel aloha voalohany indrindra fa tsy ny tany. Alléluia. Jesosy, raha zaho aloha ny an'i Jesosy aloha katsahako voalohany fa tsy ny zavatra ny tany. Amen. Na tsy ho tian'olona ny fampianarako, izay nanirahan'ny Tompo anahy dia izay no teneniko, izay nanirahan'ny Tompo dia izay foana no lazaiko. Alléluia. Izay nanovainy ahy dia izay tsy maintsy ambarako. Nisandratra, fa jereo koa ny souffrance lalovan'i Jakoba. Josefa koa nandimby. Tonga tany amin'ny tany tamin'ilay tany Kanana, io moa ny tany nomen'Andriamanitra lovan'i Israely. Fa tao tonga ihany koa ny mosary. Fa Josefa ihany koa no nandimby fa jereo koa ny lalana lovan'i Josefa. Za zany te hanambara hoe le fiainana miaraka amin'i Jesosy tsy hoe la vie est belle na la vie en rose. Reo mpanompon'Andriamanitra reo nandalo, Joba, Daniela, iza iza, Elia. Na Elisa nandalo nisy mosary be fa rehefa ao aminao ny Fanahy Masina miracle manaraka anao. Amen. Miracle manaraka anao. Haleloia. Aza mihazakazaka amin'le zavatra hoe hita hoe hita maso hoe ary misy vola aty misy an'izao, aty misy an'izao, tsy manao fa averimberiko foana zay zavatra zay. Amen. Fa rehefa anao miankina amin'i Jesosy sy ny Fanahy Masina ao anatinao, mahay hainao atao mampisy ny tsy misy, hain'Andriamanitra, azafady, hain'Andriamanitra mampisy ny tsy misy amin'ny toerana misy anao. Andriamanitra va tsy niteny hoe eh, ah, zanako sy santanako izy adidiko ihany. Andriamanitra va tsy niteny hoe avelako ho noana va hoy izy ny zanako, misy teny miteny izay, avelako ho noana va? Andriamanitra tsy miala amin'ny teniny ity izany. Tsy miala amin'ity Baiboly ity izany izy. Izay ny teniny hoe ny zanakany, ny zanany ianao. Avelany ianao. Tao anatin'i Elia nenjehin'i Jezabela navelan'Andriamanitra izy, tsy navelan'Andriamanitra. Tao amin'ny antin'ny mosary sy ny sisa sy ny sisa, Elisa navelan'Andriamanitra, tsy navelan'Andriamanitra. Sois confiance à Dieu. Matokia an'Andriamanitra. Tsy tenenina fotsiny fa iainana. Aza mitoky amin'ny olona hoe ry manam-bola dia ry pitipitihako ry olona ry satria manan-karena izay manko ny ataontsika. Ry olona ry manamanana dia ry any no tena hoe hifikitra. Non, diso lalana ianao. Alléluia, diso lalana. Ry fianakaviako ry, za taloha za dia ohatr'izany, za tsy mandao ohatr'izany fiainantsika teo aloha. Le namana tsaratsara no ipitihana misimisy vola. C'est pas comme ça avec Dieu. Na fianakaviana manamanakarena. Antanio Jesosy dia omeny anao izay namana tokony ho namanao. Na fianakaviana maka, ah fianakaviako anie izao izao. Zaho aho, za tsy manandra-tena aho. Tsisy goko amin'izany intsony. Amen, manova Jesosy ka tena manova. Hoe ry fianakaviako ry tena manam-bola dia mifampiresaka aminazy foana mba hoe ah, amin'izay mba hoe zay malazalaza zany ny fianakaviana malaza ohatra. Alléluia. Non. Lazan'ny tany zany. Ianao fomba fitenintsika gasy zay hoe pitipitika amin'ny olona manam-bola iny ma ny fiteninazy hoe tsy tadidiko fa misy teny zay fiteny azy an. Izay mba mahazo sombintsombiny eo. Na hoe amin'izay mba hitahita satria ilay fianakaviako amin'ity manamanana dia any aho mipetraka. Ilay fianakaviana misimisy dia any aho mipetraka. Aha. Alléluia. Atokianao an'i Jesosy. Fa na any amin'ny trano bongo misy anao misaora azy ianao. Amen. Misaora azy ianao. Alléluia. Za aloha tsy haiko raha tena novan'i Jesosy fa tena tsisy eritreritro mihitsy intsony hoe ary ohatr'izao tena ty tiako, ohatr'izao ty tiako. Tsisy tiako afa-tsy Jesosy. Amen. Tohizantsika ilay tenin'Andriamanitra. Amen. Velona amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Andininy faha-24. Ary efa afaka andro vitsivitsy dia tonga Feliksa sy Drosila vadiny, vehivavy jiosy, dia nampaka an'i Paoly izy ka nihaino azy nitory ny finoana an'i Kristy Jesosy. Hitantsika ilay plan'Andriamanitra. Amen. Hitory izy, tadidio tsara ilay teny nomen'Andriamanitra azy, hitory ianao izy amin'ny jentilisa dia amin'ny mpanjaka, dia amin'ny zanak'Israely. Amen. Ny zavatra rehetra mandalo amin'ny fiainanao tsy tongatonga ho azy. Fa raha vao ianao izany izay le nofo daholo, izy ianao non tsy mety amiko ty tena tsy metimety amiko, rehefa tsy metimety aminao dia tsy ekenao, tsy izay. Tsy fantatrao ilay izy nefa sitrapon'ny Tompo. Izay mahatonga anao mila mandohalika manontany hoe sitraponao, rehefa sitrapon'ny Tompo io misy fiadanana. Misy la paix ao anatinao. Fa raha vao tsy sitrapon'ny Tompo, bouleversé ianao. Miasa loha. Izay ny ahalalanao azy. Tsy sitrapon'ny Tompo izay. Satria ny amin'ny Tompo tsisy fikorontanana, tsisy zavatra tsy mifanaraka fa amin'ny Tompo na tonga eo n'inon'inona ataon'ny olona io, rehefa misy la paix ianao, Dikan'izay hoy Jesosy, tian'i Jesosy hitranga io zavatra io izay. Alléluia. Dieu est vivant. Izay rehetra lazainy dia tanteraka. Izay rehetra lazainy tanteraka. Ny tenin'ny Fanahy Masina teo tena hoe izy hoe misaotra Jesosy, tsisy izy mahasakana izay rehetra kasain'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Alléluia. Tsisy mahasakana izy ny programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Tena teny mahatoky, teny tsara be. Ho ahy sy ho anao. Personne je ne peux arrêter les plans de Dieu. Personne. Non, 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 personne. Inona no nataon'i Paoly rehefa nantsoina izy? Nitory ny finoana an'i Kristy Jesosy manoloana ny mpanjaka. Ho avy ny andro, mety ho any am-prison, mety ho any ha, hisy anao hitory an'i Jesosy. Aleloia. Ny fisainan'olombelona dia ah, ny gadra e ohatr'izao. Nefa any misy fanahy tian'i Jesosy ho vonjena. Zay no lazaiko izy taona lazaiko hoe na olona anankiray any misy mangetaheta noho ny ondry 99 very hoy izy. Misy anankiray azafady marina hoy izy ka misy ondry very anankiray iny iray iny tadiavin'i Jesosy. Satria tsy tonga hiantso ny marina izy fa ny mpanota hibebaka. Amen. Misy mangetaheta be, misy fanahy tian'ny Tompo hovonjena, na ray io ary io mangetaheta any ka amin'ny alalanao hamonjena an'io olona io, dia hain'Andriamanitra manaisotra anao amin'ny toerana misy anao, hoentiny any ianao. Alléluia. Andininy faha-25, Ary raha nitory ny amin'ny fahamarinana sy ny fahononana ary ny fitsarana ho avy izy, dia raiki-tahotra Feliksa ka namaly hoe, Mandehana angaloha, angaloha, mandehana angaloha fa raha malalaka dia hampaka anao indray aho. Haleloia. Natahotra izy le fitsaran'Andriamanitra ho avy ny zavatra hisy. Natahotra le mpanjaka. Dia naveriny tany an-tranomaizina indray Paoly dia hoy izy hoe jereo tsara amin'ny andininy faha mbola ampakan'i Paoly indray izy dia jereo andininy faha-26 sady nanantena koa izy fa homen'i Paoly vola. Alléluia, filazantsara tsy misy vola. Omen'i Paoly vola ka dia nampaka azy matetika izy ka niresaka taminy, nefa hafa ny mpilanjany nitady vola. Hitantsika le amin'izao hoe vao hiditra any an-tranomaizina dia misy kolikoly dia manome vola an'le mpitsara. Na manome vola an'le le avocat ohatra mba ho afaka. Aza manao an'izany. Kolikoly izany eo anatrehan'Andriamanitra. Kolikoly. Fampianarana daholo ny tenenin'i Jesosy amintsika eto a. Fampianarana ny fiarahana amin'ny Fanahy Masina. Rehefa miaraka amin'ny Fanahy Masina tsisy kolikoly intsony. Amen. Alléluia. Tsy misy ambadimbadika. Ary automatique ianao tsy tia an'izany intsony. Efa novain'i Jesosy. Na ianao, na amin'ny manodidina anao, na amin'ny ankohonanao. Alléluia. Tsy azonao atao intsony mandray mandray andraikitra hanao kolikoly. Satria ohatra ohatra raisiko ohatra hoe zanako ohatra. Zanako ohatra tiako ohatra izy ho misy asa ataony ho tafavoaka izy. Dia lasa aho mandeha any amin'ilay olona manome vola azy mba ho tafiditra asa, tsy azonao atao. Azafady fa nihidy indray micro teo. Ny hazavaiko teo dia ireo hoe sitraka. Felix zany mitady sitraka tamin'ny tsy haiko antony mahatonga an'ity micro ity mihidy foana. Io mpanjaka Felix io zany mitady sitraka amin'ny Jiosy dia napetrany tao foana Paoly nandritra ny 2 taona. Amen. Napetrany tao foana Paoly tao an-tranomaizina satria izy nitady sitraka, nefa na dia nitady sitraka izy tamin'ny Jiosy mbola niala tamin'ny plasiny fa i Festosy, Festosy no nandimby ny toerana. Dia noho ny fitadiavany sitraka zay zany dia tsy navoakany mihitsy Paoly fa nafatra tao foana noho ny amin'iny efa plan'Andriamanitra. Dia eto koa mampianatra ny Fanahy Masina amin'ny fitadiavana sitraka amin'olona. Tsy azontsika atao zany mitady sitraka na amin'iza na amin'iza. Amen. Teo aloha dia nampianatra ny Fanahy Masina ny resaka vola. Satria Feliksa nampiantso an'i Paoly matetika fa nieritreritra izy hanome vola azy Paoly. Hanome azy vola Paoly fa Paoly tsy nanome vola satria tsika tsy miaina anatin'ny kolikoly. Tsy ao anatin'ny kolikoly, tsy manao an'ireny. Na dia hoe ohatra zao ny ianao tsy manao an'izay, na dia zanakinao tsy azonao atao manao an'izay, na amin'ny ankohonanao n'iza n'iza. Misy ny kristiana dia miteny hoe ah za nanao an'izao nandoa vola ohatr'izao nandoa vola ohatr'izao. Fahaizan'ny zanakinao tsy azonao atao hoe vidiana vola anaovana vola ary na ohatra hoe idirany amin'ny asa anankiray. Hiditra amin'ny asa anankiray dia mandoa vola ianao, efa kolikoly zany tsy eken'Andriamanitra. Amen. Ohatra eto zao amin'ny tribonaly, be dia be amin'ny tribonaly manome vola dia afaka. Ny avocat amenao vola. Ny mpitsara amenao vola dia afaka anao madiodio izy anao, afaka madiodio anao anatrehan'ny olombelona fa eo anatrehan'Andriamanitra ianao tsy afaka. Amen. Zay mahatonga ny Lioka 12 io hoe matahora ny Tompo Andriamanitrao izay manary anao amin'ny helo fa tsy matahotra olombelona. Zay ampianarin'i Jiosy antsika mila mahazaka marary amin'ny nofontsika aty fa tsy raha tsy zay tsika dia tafalatsaka manaraka ny fanaon'ireo zao tontolo izao ireo. Manome vola ny olona rehefa any am-prison, ohatra ny zanakao tafiditra am-prison na ohatr'izay ohatra raisiko an. Dia manaraka koa anao ny ataon'olona manome vola, lohalika, mandohalika, mitady an'i Jesosy miditra an-tsehatra ny Tompo. Amen. Zany ny olona marina. Dia amin'izay fotoana izay miseho ny voninahitr'Andriamanitra. Fa raha vao tsika mbola mitady vahaolana amin'ny alalan'ny vola, amin'ny alalan'ny olona, dia amin'iny fotoana iny zany tsy hita ilay voninahitry ny Tompo. Fa ianao zany mandohalia, mandohalia inona no tokony hataoko Jesosy, dia Izy amin'izay manome tolo-tsaina anao, tolo-tsaina. Eto amin'ny resaka le resaka kolikoly. Le resaka kolikoly ataontsika tsy mety, tsy eken'ny Tompo mihitsy. Olona feno Fanahy Masina tsy manao an'izany intsony ny olona ho any an-danitra. Aza miditra amin'ireny intsony. Na amin'ny zanakao ny hoe na mila vola be vao hiditra amin'ny ry asa ry, mila 20 millions, mila 10 millions. Ataony inona iny vola iny? Ianao ary tsy mihinan-kanina. Nefa ny 10 millions nao ampidi tsy fantatrao koa amin'io na ho tafiditra le zanakao na le olona ampidirinao na tsia. Na laniny iny de mila vola indray koa izy. Iza mandany le satana misintona le volanao. Reny le hoe le monde des ténèbres mangalatra le volanao. De omeny an'iza? Omeny an'ireny olona zany ireny. Amen. Aza miditra amin'ireny intsony ianao satria ianao efa zanak'Andriamanitra. Ny fitiavam-bola, ny tenin'Andriamanitra teo aloha, izay nezavaiko tany amin'ny YouTube, ny fitiavam-bola no fototry ny ratsy rehetra. Fototry ny ratsy. Ao ihany koa ny mampitombom-bola, mananjanaka vola, mana, ahoana moa zany, maka vola, ohatra hoe zao maka vola amin'olona anankiray aho, 100 dollars tombo 120 dollars. Tsy eken'Andriamanitra efa kolikoly zany. Ao ihany koa manararaotra amin'ny vidin-javatra, ohatra hoe mpivarotra ianao a, maka tombony be, voalaza zany amin'ny Levitikosy sa aiza misy an'izay lalàna zay, didy zay. Amen. Fitiavam-bola, resaka vola. Olon'ny Fanahy Masina zany tsy babon'ny vola intsony, tsy matimaty an'ireny intsony. Mifaly amin'ny zavatra rehetra, mionona amin'ny zavatra rehetra. Ny faharoa dia le sitraka. Sitraka amin'ny olombelona satria hitantsika eto zao Félix mitady sitraka izy nefa hitany fa olona marina Paoly fantany. Tsisy faute-ny Paoly, najanony foana tao am-prison amin'ny tranomaizina. Mba hitadiavana sitraka amin'iza? Amin'ireo Jiosy. Tsika ety amin'izao tontolo izao ity fa tsy naman'izao tontolo izao. Alléluia. Tsy naman'izao tontolo izao, tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Zao ilay hoe manaraka fanaon'izao tontolo izao. Fanaon'izao tontolo izao mitady sitraka amin'ny olona izay tsaratsara hitany ohatra hoe olona manamanam-bola de pitihany, olona manambolambola atao namana, alaina contact, amin'izay rehefa misy problème de iny antsoina, sitraka avy amin'ny olombelona. Tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao tsika. Jesosy no arahantsika. Antsoy i Jesosy, antsoy aho izy dia ho valiako ianao. Jeremia, ao amin'i Jeremia milaza an'izany. Antsoy aho dia valiako ianao. Antsoy i Jesosy dia mamaly anao izy. Moa misy zava-mahagaga tsy hainy atao va? Avelan'ny Tompo hangahiahy va ny zanany? Ny olona mety handao anao zay le hoe zao izy halan'izao tontolo izao i Jesosy. Nahoana? Nahoana no halan'ny olona Jesosy? Satria tsy nanaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Fa raha mbola ianao manao ny fanaon'izao tontolo izao, tiany izao tontolo izao ianao, namany ianao. Alléluia. Dia ho feno Fanahy Masina antsika. Izany daholo ny lalana arahana. Tsy maintsy. Ary tsy hoe feno Fanahy Masina ihany fa ho feno moa izany dia hoe hanampy anao ilay Fanahy Masina hitondra anao any an-danitra. Fa raha vao tsy manaraka ny didiny sy ny lalany fitsipika antsika, tsy ho tonga ny Fanahy Masina ary tsy ho tonga any an-danitra. Satria ny Fanahy Masina no manampy antsika, no mibaiko antsika, no miteny antsika, no mananatra antsika. Ka raha ireo olona nanatra anao ary tsy ataonao namana. Alléluia. Ataoko namanamana ity lasa ianao. Ohatra hoe olona io zao olona ohatra hoe raisiko ohatra hoe olona ohatra hoe gendarme na polisy. Ataoko namana ity satria raha misy problème zay zany eritreretinao ao, mandeha amin'ny fahaizanao ianao, mandeha amin'ny fahalalanao ianao. Hain'i Jesosy mandefa na miaramila na gendarme alohanao rehefa anatin'ny ady ianao. Amen. Mbola mitoky amin'ny olombelona ianao. Mbola mitady sitraka amin'olona dia ataonao namana iny dia izay teneniny iny arahanao. Tsy manaraka an'i Jesosy ianao. Satria nahoana? Mitady sitraka aminy ianao rehefa misy olana antsoinao izy. Dia amin'izay mamonjy anao. Dia izay tiany ataonao amin'izay. Le sitraka tiako tenenina zany eto. Mitadiava sitraka amin'Andriamanitra. Raha mbola mitady sitraka amin'olona hoy izy ianao hoy izy Paoly, fantan'i Paoly ny zavatra lazainy, ny zavatra niainany. Tena tsy mpanompon'i Jesosy. Iza ho sitraka tadiavin'i Paoly eto? Tsy nanana iza iza izy afa-tsy Jesosy, afa-tsy Andriamanitra. Manaraka an'i Jesosy izany tsisy afa-tsy Jesosy intsony ao anatinao. Amen. Izay nahatonga ny tenin'i Jesosy hoe raha misy tia ny rainy reniny izy mihoatra ahy. Rainao a, reninao, tianao mihoatra an'i Jesosy dia tsy azo lazaina mpianatro izy. Na ny ray tam-pony na ny zanany, tsy azo lazaina mpianatro izy. Na vadinao io tsy azo lazaina mpianatra ianao. Raha ohatra ka mbola tianao io mihoatra an'i Jesosy, mihoatra, ataonao voalohany io mihoatra an'i Jesosy. Tsy mpianatra ny Tompo, tsy mpianatro izy Jesosy. Inona tian'i Jesosy ambara eo? Ilay sitraka. Amen. Tsy hoe misaraka amin'ny ankohonanao ianao hoe dia hoe hisarahanao hiadianao, tsy izay. Fa le sitraka ohatra io fianakavianao io na io ray aman-dreninao mbola an'izao tontolo izao tsy azonao atao mankasitraka manaraka ny ataony. Amen. Mety mafimafy le fampianarana fa zay ny lalana ho any an-danitra. Tsy ianao sy ray aman-dreninao mihitsy hiaraka ho any an-danitra fa ianao irery. Ianao no adinina, za adinina, ny zanakao ihany koa adinina. Ampianaro izy ny fahamarinana, ampalalao azy ny fahamarinana. Amen. Na Josefa nesorin'Andriamanitra teo amin'ny ankohonana, tsy hoe tsy hoe i Jakoba tsy hoe araka ny tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy hoe tsy hoe Jakoba zany tsy nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, tsy izay, nanesoran'Andriamanitra an'i Josefa fa le fo Jakoba, Israely. Tena niraiki-po tamin'i Josefa. Fantany fa Josefa no voafidy amin'ny zanany, satria efa nahita nofy fahitana izy. Aleloia. Fa tsisy azontsika atao voalohany na iza na iza amin'ny fiainantsika fa Jesosy. Lalana iny efa plan'Andriamanitra itondran'Andriamanitra an'i Josefa. fa ihany koa ny fon'i Jakoba, ny fon'i Abrahama koa tamin'i Isaka. Dia izy Andriamanitra hoe ataovy fanatitra Isaka. Iza amintsika hahalala ny plan'Andriamanitra? Tsisy mahafantatra io plan'Andriamanitra amin'ny olombelona. Fa le Fanahy Masina ao anatintsika no mampahalala an'izany anao tsikelikely. Eny am-pandehanana eny. Amen. Le fontsika io zany, io vao miraikitra amin'ny zavatra anankiray na zavatra ny tany ary an, de efa any zay no tadiavanao sitraka, any zay no ataonao, any ny ataonao voalohany zay. Amen. Andriamanitra anie mahita e, mahalala. Satria ny an'i Felixa nijery le voninahitra le place-ny. Le place-ny zany jereny hoe ah zao hitady sitraka amin'ireto jiosy ireto tsy avokako mihitsy Paoly manjary voahelingelina le place-ko. Le zaho. Le place-ko. Le toeranako. Sao de voakasikasika raha vao zaho manao an'izao an'ity. Sao dia raha vao za tsy miteny amin'ry na tsy namako ry dia zao zao fisainan'olombelona. Amen. Zaho zaho mila tsy hita tsony. Aoka hoe ny sitraponao tanteraka amin'ny fiainako Jesosy. Aoka ny sitraponao no tanteraka. Na dia tetika haka vola ary Feliksa tamin'i Paoly, tsy nanetretra an'izany Paoly. Amen. Izay ilay hoe tsika sahala amin'ny zaza miaraka amin'i Jesosy. Sahala ny tsy mahalala n'inon'inona ianao, ny devant-ny afaka iray minitra ve fantatrinao? Afaka ny iray segondra, afaka ny rahampitso, fantatrinao ny zavatra hitranga? Tsisy fantatsika. Mety hisy izao tonga fahafatesana tampoka. Matory ianao mety tsy miverina intsony, tsisy mahalala afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Ka hiankina amin'iza ianao? Olombelona tsy hahavoavonjy ny fanahinao. Tady sitraka amin'olona ianao, mety handao anao io olona io. Ny fitiavan'olombelona tsy maharitra zany. Fitiavan'Andriamanitra irery ihany no maharitra mandrakizay. Amen. Hovakintsika 25 ity an dia avy eo tsika hiditra mivavaka. Ny hevitra nataon'ny Jiosy hahafaty an'i Paoly sy ny nangatahan'i Paoly hotsarain'i Kaisara. Ny Jiosy mbola nisisika ihany hamono an'i Paoly. Paoly koa nomen'Andriamanitra hevitra, toroin'ny Fanahy Masina hevitra, dia nangataka ihany koa izy hotsarain'i Kaisara. Alléluia. Ary Festosy nony tonga teo amin'ny zara fanapahana, dia niala tany Kaisaria hiakatra any Jerosalema rehefa afaka hateloana. Ary ny loholon'ny mpisorona sy ny olona manan-kaja tamin'ny Jiosy nanambara taminy izay niampangany an'i Paoly sady niangavy taminy. Ohatr'izao ny any amin'ny tontolon'ny haizina. Miady amin'ny ara fanahintsika io. Miady hevitra an-databatra ohatr'izao mihitsy. Hoe ahoana ny ataontsika handavoana an'io? Hamonoana an'io ahoana ny ataontsika? Hamonoana an'ino ny ara-panahintsika? Mba hiverin-dalana. Indrindra rehefa mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana zany. Fa raha mbola hainao zany, mbola manaraka ny fanao izao tontolo izao, tsisy ady hevitra zany any amin'ny monde des ténèbres. Tsisy ady hevitra hiady anao satria mbola manaraka ny fanaon'izy ireo ianao. Amen. Fa raha vao ianao miditra bebe koa amin'ny fahamarinana sy fahamasinana, miady ny any. Alléluia. Misy liste any. Amen. Omaly zao rehefa avy nivavaka teto aho. Nahita zao vehivavy anankiray hiady amiko izy. Fa tsy dia arako tsara ny tarehiny fa hitako miaraka amin'ny bague. Nanao bague izy, le fiarovana le bague, le bague fiarovana reny neny amin'ny tanany zany hitako. Dia manao forme karate izy. Jesosy hamindra fo. Mahery Jesosy, amen. Andininy fahatelo. Ary ny lohan'ny mpisorona sy ny lohany manan-kaja, andininy fahatelo, ka nangataka azy hoheloina mba hampanalainy hankany Jerosalema, fa nikasa hanotrika eny amoron-dalana izy hamonoany azy. Ary Festosy namaly fa Paoly dia ambenana any Kaisaria, sady izy koa efa hankany faingana. Koa. izay manam-pahefana eo aminareo, hoy izy, no aoka hiara-midina amiko ka hiampanga an-dralehilahy raha manan-keloka izy. Ary efa nitoetra teo aminy tsy mihoatra noho ny havaloana na hafoloana izy, dia nidina nankany Kaisaria. Ary nony ampitso dia nipetraka teo amin'ny fitsarana izy ka nasainy alaina Paoly. Fahafito, ary nony tonga teo izy dia nitsangana manodidina azy ny Jiosy izay nidina avy tany Jerosalema, ka zavatra maro sady lehibe izay tsy azony nohamarinina akory no niampangany azy. Nitombo ilay fanamelohana, nitombo ilay fiampangana an'i Paoly. Tsarovy fa isan'andro ilay mpampangatsika antsika eo foana. Izay mahatonga antsika mila mitandrina. Mila mitandrina. Eo foana ilay mpiampanga raha vao diso pas kely tsika efa eo izy. Ao moa izany ny fampitomboana an'ilay fiampangana tsy izy. Haleloia. Ny Tompo omaly dia niteny hoe iza izy ny ampanga ny olom-be fidin'Andriamanitra. Personne izy ne peut toucher moi. Androany koa izy niteny hoe personne ne peut empêcher les plans de Dieu. Ah, haleloia. Misy zavatra ngeza be mihitsy omen'ny Tompo. Amen. Mampahery antsika. Rehefa misy plan'Andriamanitra amin'ny fiainanao tsisy asaka. Ka n'iza n'iza mitady hamono anao, mitady handavo anao, ny Tompo momba antsika. Haleloia. Andininy fahavalo, fa Paoly nandaha-teny hanala tsiny ny tenany hoe, Tsy nanao ratsy aho, na tamin'ny lalàn'ny Jiosy, na tamin'ny tempoly, na tamin'i Kaisara. Nefa Festosy ta-hahazo sitraka tamin'ny Jiosy, dia namaly an'i Paoly ka nanao hoe, Tianao va hiakatra any Jerosalema hotsaraina eo anatrehako any amin'izany zavatra izany? Le sitraka. Tena zavaiko teo le sitraka amin'olona. Fais attention. Mitady sitraka amin'ny anona, mitady sitraka dia atonontononao le olona. An? Mba ohatra zao le Festus eto mba tsy hiala amin'le place-ny, le place-nao, le toeranao, de manakaikaiky an'le olona ianao mba tsy hiala amin'le place-nao. Ambarako antsika voninahitry ny tany io, tsisy olona haharitra amin'ny voninahitry ny tany zany. Amen. Na ohatra raisiko ohatra zany hoe fianakavianay, fianakavianao ohatra hoe tsaratsara de iny ipitipitihanao, iny tianao, sitraka amin'ny olona. Aleloia, mifalia amin'izay omen'ny Tompo anao, mionona amin'izay ataon'ny Tompo amin'ny fiainanao. Aleloia. Tsika rehetra zany fa rehefa antsika ao amin'i Jesosy, ao amin'ny Tompo ianao an, feno herin'ny Fanahy Masina, tsy hoe ianao tsy ho tianao ny fianakaviana, tsy izay. Fa le fitadiavanao sitraka, le mitadia sitraka dia manaratsy ny hafa ianao. Ohatra izao Paoly eto anie tsisy zavatra hiampangana azy. Fa noho ny fitadiavana sitraka dia tazomina foana izy nefa tsy hita ny zavatra hameloka azy. Alléluia. Reny le zavatra an'izao tontolo izao, le fanaon'izao tontolo izao reny. Aza manaraka an'ireny. Amen. Fa hoy Paoly eto amin'ny eto amin'ny fitsaran'i Kaisara izay tokony hitsarana ahy no hitsanganako. Fa hoy Paoly eto amin'ny fitsaran'i Kaisara izay tokony hitsarana ahy no hitsanganako. Tsy nanisy ratsy ny Jiosy akory aho, ary na ianao aza dia mahafantatra izany marina. Eh? Satria fantatry ny Paoly fa raha vao entina any Jerosalema Paoly dia ho vonoin'izy ireo. Dia hoy izy Paoly hoe za eto anatrehany Kaisara. Tolo-tsaina avy amin'ny Fanahy Masina, manome tolo-tsaina antsika amin'ny Fanahy Masina raha mbola tsy fotoananao io. Miaro Jesosy. Amen. Ka aza matahotra zany. Zay zany mampahery antsika. Ary ihany koa, omano dian'izao ny fiainana ara-panahinao hiatrika ny zavatra ho avy. Mila fiomanana zay teniko omaly. Mila fiomanana. Hiatrefanao an'izay. Fa raha mbola ianao le mandositra hoe ary ohatr'izao, ary mba tsaratsara, ary aloha mba misimisy vola, tsy hahazaka ianao ny zavatra hisy ho avy. Amen. Aza mandositra mihitsy le fahoriana. Aza mandositra mihitsy le zavatra. Za zany de zao, za mangataka amin'ny Tompo ampanetretena tenako a. Za ho'a Jesosy tena ento aho amin'ny zavatra izay mbola tena hoe tiavanao hitondrana ahy. N'aiza n'aiza vonona aho Jesosy. Alléluia. Tena ampidino ambany dia ambany aho Jesosy. Manaiky amboarinao aho, manaiky briser-nao aho, manaiky n'aiza n'aiza n'inon'inona ataonao ahy, na amin'ny toerana tsisy sakafo na tsisy rano, ento aho Jesosy. Je suis prêt. Amen. Alléluia. Raha niteny Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely ho entina any amin'ny tany todra-dronono sy tantely ianareo, any Kanana. Falifaly ny zanak'Israely niala any Egypta. Faly. Alléluia. Tonga any an'efitra ny menomenona amin'izay. Fanamboarana io fa tsy hoe fankahalana anao. Fa rehefa tsy ho faty ianao, tsy ho faty, tsy ho faty. Na ho faty ianao, ho velona indray hoy Jesosy. Alléluia. C'est ça le brisement, brisé. Alléluia. Mila mandalo an'izany, tsy maintsy mandalo an'io ianao na tianao na tsy tianao. Fa raha vao ianao tsy manaiky an'io, adinoy ny fiainana mandrakizay. Adinoy Fanahy Masina. Alléluia. Tu dois briser. Zany ho any an-danitra zany, tsisy zavatra manarakaraka anao intsony. Ho any an-danitra, masina vatana, saina, fanahy. Ho any an-danitra, tsy sitrapon'ny nofo intsony, tsy sitrapon'ny tenanao intsony, tsy sitrapon'olona intsony. Alléluia, fa ny sitrapon'i Jesosy. Tsy anaram-piangonana, tsy anaran-dRakoto, tsy anarana ministera, tsy anaran'inon'inona intsony no any an-danitra. Alléluia. Fa misy fiangonana itondran'ny Tompo anao, dia tsy io hoe nenah ihany no marina e, neny zao, fa ny finoanao no mahavovonjy anao. Ianao ao mitady an'i Jesosy, ianao mandeha araka ny sitrapony, dia izay no ahitanao an'i Jesosy, fa tsy le titre sy le anarana. Alléluia. Andininy faha-11, Koa raha mpanao ratsy aho, na nanao izay tokony hahafaty ahy, dia tsy mandà tsy ho faty aho. Hitantsika amin'izay tsy mandà ny ho faty aho izy, Paoly. Io le ady iadivan'ny kristianina farany le fahafatesana. Be dia be mandositra an'io tsy te ho faty. Haleloia. Matahotra ny ho faty. Aza matahotra an'izany ianao. Fa tsy maintsy tonga izany na tianao na tsy tianao, tsy maintsy ho faty tsika. Mandalo tsika aty, mpivahiny tsika aty, tsy maintsy ho faty. Ka rehefa hainao izany mahay manamboatra an'io, hainao manamboatra ny fisainanao, hainao manamboatra ny tenanao hoe inona mahatonga ny olona tsy mahazaka hoe matahotra le fahoriana sy fijaliana, matahotra ny ho faty. Matahotra hoe tsisy hanina, tsisy rano, matahotra ny ho faty. Fa izy ianao tsy matahotra satria manana an'i Jesosy. Rehefa ho faty eo faty, maty eo amin'i Jesosy, velona ao velona amin'i Jesosy. Amin'izay fotoana izay ianao miala le tahotra rehetra. Aleloia. Oh, haleloia, faly Jesosy amin'izay. Nahatezitra an'Andriamanitra satria nanao, le olona mihezakazaka fotsiny amin'le fahagagana sy miracle. Ny zanak'Israely jereo tsara fa faly nandihy mihitsy rehefa nahita ny ranomasina nisaraka roa. Fahagagana be anie zany e. Io ranomasina hitantsika io misaraka roa, mandeha amin'ny lalan-tany ianao amin'io ranomasina io. Izay nahita an'izay fahagagana dia eritreretiny zany ohatr'izay foana ny fiainany miaraka amin'i Jesosy. Tandremo amin'ilay fampianarana mitondra ny fanahinao mankany amin'ny fahaverezana. Haleloia. Rehefa niditra ny tranony tany an'efitra amin'izay, tonga amin'izay le fimenomenona, alohan'ny hidiranao any amin'ny tany Kanana tsy maintsy amboarina ianao, tsy maintsy tefena ianao, tsy maintsy ahitsakitsana ny tsy izy rehetra vao tafiditra any ianao, alohan'ny hidirantsika any an-danitra, tsy maintsy mandalo efitra. Satria mbola tsy tonga amintsika manko le hoe le zavatra hitantsika, mbola amin'ny internet daholo tsika mahita ny zavatra mitranga ary e, horohorontany, mitranga ary e zao, mitranga ary, satria mbola arovan'Andriamanitra tsika. Fa tsy hijanona eo nge io e. Fa izay mijoro hatramin'ny farany mihazona an'i Jesosy, Aleloia, no haharitra hahazoan'i Jesosy sy harovana ary hahita Azy. Aza mieritreritra ianao tsy ho tratrany, fa n'aiza n'aiza rehefa tonga le sabatr'Andriamanitra n'aiza n'aiza tratrany. Nanaraka an'i Jesosy daholo, diniho tsara le baiboly a, fa nanaraka an'i Jesosy daholo ireo, ry Petera sy ny sisa, ry Jaona, Jakoba, notapahan-doha. Vakio asan'ny apôstôly io, niaretan'ny mpianatra. Aiza amin'io baiboly io, amin'io asan'ny apôstôly niteny hoe zareo tsy mijaly. Ary be ny hoe hiakatra fa tonga Jesosy, hiakatra. Mora tenenina ange ho avy Jesosy. Est-ce que tu es prêt? Est-ce que nous sommes prêts pour aller? Est-ce que je suis digne pour aller au ciel? Afaka miteny za andeha e, ho avy Jesosy tafakatra aho e, afaka miteny an'izany anie za. Kanefa tsy fantatrinao nefa hoe hiakatra ve ianao sa ahoana? Amen. Zay le hoe mila préparation ny ho any an-danitra. Mila préparation, fiomanana, fanadiovana ny tenanao, fitandremana, fandinihan-tena isan'andro, mandinika ny tenanao isan'andro, manontany an'i Jesosy isan'andro, za ve ho tafakatra raha tonga Jesosy ianao sa ahoana? Inona mbola tsy mety, mila amboarina, mila arenina, zany daholo. Fa tsy hoe mandeha fotsiny amin'izao. Iza ilay mpianatra an'i Jesosy farany? Jaona. Jaona ny mpianatra an'i Jesosy farany. Maty daholo ny mpianatra. Iza no farany? Izay mpianatra an'i Jesosy izay tiany ary tian'i Jesosy. Samy tiany daholo ireo mpianatra ireo. Fa Jaona tena takaiky ny fon'i Jesosy. Izy navelan'i Jesosy farany. Jesosy mihitsy io, plan'Andriamanitra mihitsy io. Taiza Jaona? Tany amin'ny nosy Pati, iza inona anarany Patimo, Pati, tsy tadidiko ao amin'ny asana Apokalypsy. Tao izy, tao amin'ny nosy, jereko ilay izy an. Patmo, tao amin'ny nosy Patmo Jaona. Tany an-tranomaizina, niaritra ny mafy. Fa angaha navelan'i Jesosy? An, tsy hoe any anaty tranomaizina ianao na any anaty ala ianao dia hoe tsy mahita an'i Jesosy. Tsia. Fa tany izy nahita vision, nampahita ny Tompo zavatra maro, nentiny tany an-danitra, nanoratra. Dia izy hitantsika amin'ny Apokalypsy. Mila matoky an'i Jesosy tsika na ao anatin'ny souffrance, na ao anatin'ny fijaliana, na ao anatin'ny ady mafy atrehinao, na amin'ny toerana tsy eritreretinao ary. Ekeo ny fitondran'Andriamanitra. Ekeo ny fitondran'ny Tompo fa io no isehoan'ny voninahitrany. Fa raha amin'izao tontolo izao ity ihany no ifikiranao, tsy hahita azy izany ianao. Petera anie dia niteny an'izay satria fantan'ny mpianatra ireo nanomboka nanaraka an'i Jesosy amin'izay izy ireo rehefa lasa Jesosy, tarihin'ny Fanahy Masina amin'izay. Izay nahatonga an'izy ireo nanoratra an'ireo tenin'Andriamanitra ireo. Raha izao fiainana izao ihany hoy izy Petera ny antenainareo, mahantra indrindra ianareo. Satria fantany nanomboka ao ny lalany teny hoe hay ve raha mbola manantena ity fiainana ity, tena potika ny fiainanao. Manantenà an'i Jesosy. Alléluia. Satria fantatra ny mpianatra fa tsy amin'ity mihitsy ilay fiainana fa any an-danitra miaraka amin'i Jesosy. Fa angaha mahasakana an'i Jesosy tsy hiasa na aiza na aiza misy anao, n'inon'inona ny ataonao, tsy mahasakana na aiza na aiza hisy anao azafady, amin'ny toerana misy anao. Tany an'efitra, inona no nahasakana an'i Jesosy tany an'efitra tsy hiasa? Le olana zany le tsika tsy mahay mankasitraka an'i Jesosy ary tsy matoky azy. Raha vao tsy matoky ianao ao anatin'ny olana atrehinao, tsy matoky fa hiseho ny voninahitrany, tsy matoky ianao fa mahery Andriamanitranao io, tsy matoky ianao, ah, tsy hiasa koa Jesosy. Ahoana moa ny hiasan'i Jesosy ianao ary tsy matoky azy? Izay nandringanana an'izy ireo tsirairay avy tany amin'ny tany an'efitra, marobe no maty teny an-dalana. Andriamanitra tsy azo vazivaziana, nefa ny olona nentiny avy any Egypta. Amen. Nentiny olona, Jiosy, Israely, fa lany sabatra teny an-dalana. Indraindray ihany koa kapoka kapokin'Andriamanitra io anie tsy zakantsika olombelona e. Tsy zakantsika olombelona. Dia marobe ny nihintsana, nihintsana, nihintsana satria nahoana? Le fanamboarana tsy zakany. Tsy zakan'ireo zanak'Israely le fanamboarana. 400 taona. Niodikodina teo 400 taona. Aiza ihany le tany Kanana tsy tonga ihany? Tsy ho tonga mihitsy ianao raha tsy manaiky amboarina. Manaiky brisena. Ary zay no vao hitan'i Jesosy. Andininy manaraka. Andininy faha-11, Koa raha mpanao ratsy aho, na nanao izay tokony hahafaty ahy, dia tsy mandà tsy ho faty aho. Fa raha tsy marina kosa izay zavatra iampangan'ireo ahy, dia tsy misy olona mahazo manolotra ahy ho amin'ny sitrapony. Handahatra eo anatrehan'i Kaisara. Mbola nangataka Paoly eo anatrehan'i Kaisara. Mbola tsy fotoan'ny Tompo hahafaty azy. Ny faha-12, ary rehefa niresaka tamin'ny mpanolotsaina Festosy, dia namaly hoe, Efa nifidy ny handatra any anatrehan'i Kaisara ianao, ka dia ho any amin'i Kaisara ihany ianao. Ny nandaharan'i Paoly teny teo anatrehan'i Agripa sy Berenika. Ary rehefa afaka andro vitsivitsy dia tonga tany Kaisara Agripa, mpanjaka, sy Berenika hiarahaba an'i Festosy. Ireo samy mpanjaka mpanjaka io an. Aleloia. Andininy faha-14. Ary efa nitoetra teo andro maro izy, dia nambaran'i Festosy tamin'ny mpanjaka ny amin'i Paoly. Ka hoy izy, Misy mpifaritra anankiray ato navelan'i Feliksa. Koa tamin'izaho tany Jerosalema, ny mpisorona sy ny lohan'ny Jiosy niampanga azy, ka nangataka izay hanamelohana azy. Fa namaly azy kosa hoe, Tsy fanaon'ny Romana ny manolotra olona, raha tsy mbola mifanatrika ny ampangaina sy ny mpiampanga, ka mahazo mandahatra hanala tsiny ny tenany ny amin'ny niampangan'ireo azy aho. Niampangan'ireo azy izy. Ary raha tonga taty izy dia tsy mba Nijanojanona aho, fa nony ampitso dia nipetraka teo amin'ny fitsarana, ka nasaiko nalaina ray lehilahy. Rehefa nitsangana ireo mpiampanga ireo, dia tsy mba niampanga azy araka izay zavatra ratsy nampoiziko izy tsy akory, fa nanana ady hevitra taminy ny amin'ny fivavahana. Tsy mba zavatra ratsy koa ny niampanganan'i Paoly fa zavatra tsara. Izay ilay hoe sambatra ianao enjehina noho ny fahamarinana. Fa ny toa azy ny fanjakan'ny lanitra. Fahamarinana no nenjehina an'i Paoly eto. Sy ny amin'izay Jesosy anankiray efa maty nefa nolazain'i Paoly ho velona. Aleloia. Ary satria variana ny hevitro ny amin'ny hitsarana izany zavatra izany. Eh? Izay ilay teny isan'i Jesosy niteny hoe hitady hevitra ah, hanaratsiana anareo izy, hitady izay lainga hiteneninareo izy. Lainga hiteneninareo izy. Tsy hitan'izy ireo anie ny atao eto e. Satria resaka fivavahana, resaka fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Tsisy heloka mihitsy hoe namono olona. Fa iza manao an'io le fahavalo mitsangana. Amen. Arakaraka ny itomboanao hosotra no maha be fahavalo anao. Amen. Ary arakaraka itomboanao ara-panahy no devoly be dia be manafika anao. Mihasarotra, mihasarotra. Fa ny mampiavaka antsika miaraka amin'i Jesosy mivoaka mpandresy. Amen. Dia nanontany aho na tian-dry lehilahy ny hankany Jerosalema hotsaraina any ny amin'izany zavatra izany na tsia. Ary efa nangataka hambenana hotsarain'ny mpanjaka Paoly, dia nasaiko nambenana mandra-pandefako azy ho any amin'i Kaisara. Dia hoy Agripa tamin'i Festosy, Izaho koa mba ta-handre izay lehilahy izay. Ary hoy izy, Rahampitso ary dia handre azy ihany ianao. Andininy fahatelo amby roapolo. Ary nony ampitso dia tonga Agripa. sy Berenika niseho tamin'ny voninahitry ny fiandrianana, ka niditra teo amin'ny trano fihaonana niaraka tamin'ny mpifehy arivo sy ny lehibe tao an-tanàna, dia nentina nankeo amin'i Paoly araka ny didin'i Festosy. Jereo a, fa mpanjaka hafa indray ny indreto. Amin'ny tontolon'ny ara-panahy izany raha jerentsika eo dia sahalan'ny hoe ny lehibe mihitsy izany eto andeha hiampanga hitsara an'i Paoly miaraka amin'ny voninahitriny, miaraka amin'ny fiandrianany, miaraka amin'ny miaramilany, azo lazaina Losifera. Amen. Raha ara-panahy fa ara-nofo eto dia ilay mpanjaka Berenika no nampiantso an'i Paoly izany. Dimy 24. Ary hoy Festosy, Ry Agripa, mpanjaka sy izay rehetra eto amintsika, hitanareo io lehilahy io, izay notarain'ny Jiosy rehetra tamiko, na tany Jerosalema, na teto koa, ka nataony antso avo hoe tsy tokony hovelomina intsony ilehio. Nefa nony hitako fa tsy nisy zavatra nataony izay tokony hahafaty azy, saingy izy ihany no ta handahatra amin'ny mpanjaka, dia nanaiky hampanatrika azy aho. Ny amin'io lehilahy io, hampanatitra azy aho, ny amin'io lehilahy io, tsy hitako izay teny marina hosoratako amin'ny tompoko, koa dia nentiko eto anatrehanareo izy, indrindra fa eto anatrehanao, ry Agripa mpanjaka, mba hadinina izy, ka dia ho hitako izay hosoratako. Fa ataoko fa tsy mety ny mampanatitra mpifatotra nefa tsy milaza izay zavatra iampangana azy. Ao mitohy tenin'Andriamanitra ity. Ary hoy Agripa tamin'i Paoly, Mahazo mandahatra ny teninao ianao. Ary Paoly naninjitra ny tanany ka nandaha-teny hanala tsiny ny tenany nanao hoe, Ny amin'ny zavatra rehetra iampangan'ny Jiosy ahy, ry Agripa mpanjaka, dia ataoko fa sambatra aho satria mahazo mandaha-teny hanala tsiny ny tenako eto anatrehanao anio. Mila tsy matahotra antsika. Mampianatra antsika izany ny Fanahy Masina ny amin'ny hampahery antsika manoloana ny zavatra izay atrehintsika. Mila tsy taitra satria jerentsika Paoly eto izao olona be dia be, mpanjaka be dia be nanoloana azy, nitsara azy, olona manan-kaja, manam-boninahitra. Dia ny fahatelo fa ambonin'izany ny Andriamanitrinao. Ambonin'izany. Ambonin'ny voninahitry ny tany. Diny fahatelo, indrindra fa efa fantatrao tsara ny fanao sy ny ady hevitra rehetra amin'ny Jiosy. Koa trarantitra ianao mba mahareta hihaino ahy. Fantatry ny Jiosy rehetra ny fitondran-tenako hatry ny fony aho mbola kely teo amin'ny fireneko tany Jerosalema hatramin'ny voalohany. Eny, fantany hatramin'ny voalohany aho, raha mety milaza izy, fa efa Fariseo aho, araka ny antoko fatra-pitana indrindra ny lalàna amin'ny fivavahantsika. Fariseo dia anaran'ilay anaran'ilay antoko izany. Fariseo, Sadoseo, ny Fariseo izany ny place nisy an'i Paoly. Dieny fahenina. Ary ankehitriny, ny fanantenana ny teny fikasana izay nataon'Andriamanitra tamin'ny razantsika no itsanganako ho tsaraina eto. Dia ilay fanantenana andrasan'ny firenentsika 12, izay mazoto manao fanompoam-pivavahana ho an'Andriamanitra andro aman'alina. Ny fireneny 12 izay Israely, izay manao fotoam-pivavahana izy andro aman'alina. Izany fanantenana izany no iampangan'ny Jiosy ahy, ry mpanjaka ô. Nahoana no ataonareo ho zavatra tsy azo inoana raha Andriamanitra manangana ny maty? Noho ny filazan'i Paoly izany hoe Jesosy manangana ny maty, misy ny fiainana aorian'ny fahafatesana, dia izany no nanenjehana an'i Paoly, ny fampianaran'izy ireo izany, ny fampianaran'ny mpianatra hoe Tsy fanatitra biby intsony ny atao fa Jesosy efa maty teo amin'ny hazo fijaliana nanavotra antsika, namonjy antsika. Eo ilay ady hevitra be. Satria ny lalàn'i Mosesy dia hoe biby no atao fanatitra. Alléluia. Raha amin'ny olombelona izany dia hoy izy hoe normal satria ohatran'ny hoe mamadika an'ilay lalàna. Sahalan'ny hoe zay zany ny fandraisan'izy ireo hoe mamadika an'le lalàna, lasa manova an'le lalàna, nefa tsy zay, tsisy lalàna niova mihitsy fa Jesosy tonga zanak'ondry ho solony satria rano biby tsy maha tsy mahavoadio ny fahotantsika intsony fa Jesosy. Amen. Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia sahalan'ny hoe na amin'izay fandraisan'ny Jiosy an'izay izany dia hoe mandika ny lalàna. Ary ihany koa nazavaiko omaly hoe ny jentilisa lasa miditra amin'ny tempoly satria ny lalàn'i Mosesy dia ny zanak'Israely ihany. Ny jentilisa tsy miditra amin'ny tempoly. Nefa rehefa tonga Jesosy dia namonjy izao tontolo izao, tsy ho an'ny zanak'Israely irery ihany ny famonjena. Amen. Fa ho an'ny olona rehetra. Dia izay zavatra izay lasa discussion sy ady hevitra be zany hamonoana an'i Paoly satria nanova hoy izy le fampianarana. Alléluia. Dia izay no hazavaiko teo tamin'ny omaly hoe le calendrier-n'ny lanitra niova. Marina fa tamin'izay fotoana izay Andriamanitra nitarika ny zanak'Israely nametraka ny didy teo amin'ny Mosesy. Fa rehefa ary efa nolazain'ny mpaminany daholo hoe Jesosy ho tonga, ilay Andriam- ilay Jesosy zany ho tonga olona, tonga nofo. Dia izy tonga tao amin'i Maria. Fa jamba ireo Fariseo sy Sadoseo. Amen. Zay no lazaiko hoe le zavatry ny lanitra zany tsy programantsika olombelona mihitsy. De zareo mbola mitana an'iny lalàna iny ihany. Amen. Jesosy anefa efa tonga. Satria ao an-danitra ao misy calendrier. Tahaka an'izay koa ny antsika aty ambony tany moa misy calendrier koa, misy isan-taona misy calendrier. Dia ny calendrier ny an-danitra tsy mitovy ny aty an-tany. Amen. Raha ianao zanaka an'i Jesosy, mila manaraka ny calendrier ny lanitra. Ohatra teo aloha izao raha tsika mivavaka dia ny isaky ny alahady ihany. Amin'izao manokatra réveil amin'izay koa Jesosy ny zanany hitady azy isan'andro isan'andro handeha araka an'ilay didy sy sitrapony. Taloha tsika tsy nahalala an'izany e, na ny fivavahana teo aloha ohatr'izany mahatsapa tsika. F'efa miova indray ny calendrier ankehitriny. Amen. Dia manaraka an'izay ianao. Amen. Ary izao andininy fahasivy, ary izao efa nihevitra tao am-poko tokoa fa tsy mety raha tsy manao zavatra maro hanohitra ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Sady nataoko tany Jerosalema izany ka maro ny olona masina no nohidiako tao an-tranomaizina rehefa nahazo fahefana tamin'ny loholon'ny lohan'ny mpisorona aho, Ary raha ho vonoina ireny dia mba nandatsa-bato nanaiky izany koa aho. Nitantara Paoly ny zavatra nataony tamin'izy mbola tsy nahalala an'i Jesosy. Raha ny olona mbola tsy mahalala dia jamba. Andininy faha-11, Ary nampijaly azy matetika teo amin'ny synagoga rehetra aho ka nanery azy hiteny ratsy. Ary satria very saina tamin'ny fahatezerako taminy aho, dia nanenjika azy hatramin'ny tanàna any ivelany koa aza. Ary tamin'izany, raha nankany Damaskosy aho, nitondra fahefana sy teny izay efa azoko tamin'ny lohan'ny mpisorona, koa nony ilay nitatao vovonana iny ny andro, ry mpanjaka aho, dia hitako teny an-dalana fa indro nisy mazava avy tany an-danitra nanelatrelatra manodidina ahy mbamin'izay niaraka tamiko mihoatra noho ny famirapiratry ny masoandro. Io ilay nihaonany amin'i Jesosy voalohany. Ary efa lavo tamin'ny tany izay rehetra, dia nandre feo nilaza tamiko nanao tamin'ny teny hebreo hoe, Saoly, Saoly, nahoana ianao no manenjika ahy? Zavatra sarotra aminao ny hanipaka Zavatra sarotra aminao ny hanipaka ny fanindronana. Dia hoy izaho, Iza moa ianao, Tompoko? Ary hoy ny Tompo, Izaho no Jesosy izay enjehinao. Fa mitsangàna, ka mijoroa amin'ny tongotrao, fa izao no nisehoako taminao, dia ny hanendry anao ho mpanompo sy ho vavolombelona ny amin'izay efa nahitanao ahy sy izay hisehoako aminao. Hamonjy anao amin'ny. olon'ny Israely sy ny Jentilisa izay anirahako anao. Haleloia. Hampahiratra ny masony hialany amin'ny maizina ho amin'ny mazava. Satria mandre ihany ireo Jiosy ireo, Israely ireo fa jamba. Mamaky Baiboly fa jamba. Mandinika Baiboly fa jamba. Raha vao tsy Fanahy Masina le kira nanitsana tamin'ny mason'i Paoly dia le tsy fahalalany teo aloha. Rehefa nihintsana le kirana tamin'ny masony dia nahiratra nahalala ny marina izy. Dia le Fanahy Masina amin'izay mitarika azy eo. Amen. Maro be koa ankehitriny ange mivavaka fa jamba e. Jamba. Mbola maizina. Ianao le mahalala efa nosokafan'i Jesosy ny masom-panahinao. Ny hoe misokatra ny masom-panahy tsy voatery mahita fahitana. Tsy voatery mahita nofy. Fa le hoe misokatra ny masom-panahy dia mahalala ny fahamarinan'ny Baiboly. Aleloia. Raha vao tsy Fanahy Masina tsy hainao. Amen. Raha vao tsy mahazo révélation avy amin'ny Fanahy Masina ianao, tsy hainao manazava an'io tenin'Andriamanitra io. Fanahy Masina no manokatra ny masom-panahinao, miteny aminao, hampahalala anao an'io, hanazavanao an'io. Fa na hamaky an'io indroapolo impiry ianao, raha tsy Fanahy Masina tsy fantatrinao io na handika an'io. Amen. Alléluia. Dia izy hoe hamonjy anao amin'ny olona Israely sy ny Jentilisa izay anirahako anao, hampahiratra ny masony hialany amin'ny maizina. Aleloia. Izay no lazaiko hoe na kristiana ary n'iza n'iza dia mila antsika mandre an'io tenin'Andriamanitra satria misy na dia ao am-piangonana misy ny marary be dia be. Marary ara-panahy. Amen. Tsika rehetra rehetra samy manana ny aretintsika entintsika eo amin'i Jesosy. Satria sahala ny hopitaly ny fiangonana. Aleloia. Dia meteza ho amboarin'ny Tompo handray ny teny. Fa raha vao tsy mandray ny teny ianao, tsy hadio mihitsy. Ny tenin'Andriamanitra izay henonao io no manadio anao raha raisinao. Mba tsy ho fo vato le fontsika. Zay mahatonga antsika mangataka foana hoe esory ny fo vato, esory ny fo vato, andraisanao le teny hiditra ao anatin'ny fonao mba ho tany lonaka. Fa rehefa miditra ao io, manomboka mihiratra ny masonao, manomboka mandre ny sofinao. Amen. Manomboka miala le kirana, manomboka madio le fisainana. Ka mandray le teny. Manomboka mahafantatra hay ve izao ny sitrapon'ny Tompo? Hay izao ny sitrapon'ny Fanahy Masina? Alléluia. Iza ary no hahalala raha tsika no tsy mitory ny fahamarinana? Ahoana no hahalalan'ny olona ny fahamarinana? Ka aza matahotra resak'olona. Teto ary ny mpianatra hatrany amin'ny tranomaizina naloan'ny mpanjaka noho ny filazana ny marina tsy natahotra. Haleloia. Ny Tompo momba antsika rehefa miaraka aminy tsika. Hampahiratra, andininy faha-18, hampahiratra ny masony hialany amin'ny maizina ho amin'ny mazava ary amin'ny fahefan'i Satana ho amin'Andriamanitra. Fahefan'i Satana. Ny mpanjaka tenenina eo io. Satria ireo mpanjaka ireo fahefana avy amin'i Satana daholo ny tsy dia zavatra betsaka. Mba hahazoany famelan-keloka sy lova eo amin'izay nohamasinina noho ny finoana Ahy. Mba hahazoany famelan-keloka sy lova eo amin'izay nohamasinina noho ny finoany Ahy. Izy ny Tompo. Rehefa manaiky ianao dia hohamasinina. Iza manamasina antsika ao Jesosy? Iza manamarina antsika ao Jesosy? Noho ny amin'inona? Noho ny amin'ny rany. Raha ianao aloha mbola tsy mandray an'io tenin'Andriamanitra io. Tsy afaka hanamasina sy hanamarina anao mihitsy ny Tompo. Amen. Satria Andriamanitra teny. Dia raha raisinao ny teniny ka manaiky ianao, dia izay Jesosy vao manadio anao amin'ny rany sy manamasina anao, manamarina anao. Ny rany tsy tongatonga ho azy amin'ny olona tsy mety hiova. Olona manaiky hiova amboarina. Ny rany amin'izay fotoana izay manan-kery aminao, manadio anao, manasa anao. Ary amin'izany, ry Agripa mpanjaka ô, dia tsy nandà ny fahitana avy tany an-danitra aho, fa nambarako voalohany tamin'izay tany Damaskosy sy Jerosalema sy tany amin'ny tany Jodia rehetra ary tany amin'ny Jentilisa, nijoro vavolombelona Paoly teto ny nisehoan'i Jesosy taminy, ny nambaran'i Jesosy taminy tamin'ny nanovan'i Jesosy azy. Novain'i Jesosy ianao. Inona ny lehibe ao an-danitra ao? Raha misy mpanota iray mibebaka niova niala amin'ny fiainan-dratsiny, fifaliana ao an-danitra ao. Izany ilay fijoroana vavolombelona ngeza be eo anatrehan'Andriamanitra. Za nangalatra tsy nangalatra intsony. Namono olona Paoly eto an. Namono ny maritioran'i Jesosy dia maritioran'i Jesosy ireo novonoina, ireo maritiora ireo, ireo mpianatra ireo novonoina maritiora daholo ny ankamaroany izay nanaraka an'i Jesosy. Fa niala amin'izany Paoly rehefa Jesosy tonga manova. Inona no nanovan'i Jesosy ny fiainanao? Mba nijoro ve ianao ho an'i Jesosy nijoro vavolombelona an'izany? Sady efa vita fotsiny ihany dia efa zay. Omeo voninahitra Jesosy. Omeo voninahitra fa izay mahay manome voninahitra azy no omeny voninahitra. Fa nambarako voalohany tamin'izay tany Damaskosy sy Jerosalema sy tany amin'ny tany Jodia rehetra ary tany amin'ny Jentilisa mba hibebaka sy hiverina amin'Andriamanitra izy ka hanao asa mendrika ny fibebahana. Asa mendrika ny fibebahana. Hibebaka sy hiverina amin'Andriamanitra. Nankany Jerosalema, any Jodia, any amin'ny Jentilisa, any amin'ny Zanak'Israely, eo anoloan'ny mpanjaka nandehanan'i Paoly, Aleloia, mba hibebaka ny olona hanantona an'Andriamanitra. Ny mibebaka averiko foana izay, miala amin'ny ratsy. Ny mibebaka amin'ny fona isan'andro ataonao io, ialana. Aleloia. Mba hanao izy asa mendrika ny fibebahana. Asa mendrika ny fibebahana. Misy manao asa fa tsy manana fiainana fibebahana, manao asan'Andriamanitra fa tsy manana fiainana fibebahana. Alléluia. Zay le kristiana religion, fombafomba. Manao asan'ny Tompo ihany izy, manao asan'Andriamanitra be ihany izy. Fa mandeha fotsiny amin'izao, tsisy contrôle, tsisy fandinihan-tena. Tsy ny asa mihitsy no mahavoavonjy, tsy ny asa. Fa raha ny asa arahanao asa mendrika hoy izy eto amin'ny fibebahana dia ankasitrahan'Andriamanitra. Andininy faha-21, Ary izany no nisamboran'ny Jiosy ahy teo an-kianjan'ny tempoly sy nitadiavany hahafaty ahy. Ary noho ny fitahian'Andriamanitra ahy dia mbola maharitra mandrak'androany aho ka manambara na amin'ny kely na amin'ny lehibe, ary tsy milaza na inona na inona afa-tsy izay nolazain'ny mpaminany sy Mosesy fa ho avy, fa Kristy tsy maintsy mijaly ary ho voalohany hitsangana amin'ny maty ka hitory fahazavana amin'ny olon'Israely sy amin'ny Jentilisa. Zavatra efa voalazan'ny mpaminany teo aloha izany, Mosesy. Efa voalazan'ny lalàna daholo izany teo aloha ny bokin'i Mosesy. Satria mbola tsy nisy ny testamenta vaovao tamin'izay. Tamin'izany. Fa reto mpianatra reto no tonga nanoratra ny testamenta vaovao, ny zavatra rehetra nitranga tamin'i Jesosy tety ambony tany. Satria Andriamanitra dia Andriamanitra tsy miova maha-seny mandrakizay, ny zavatra ho avy efa fantany daholo, dia nasehon'ny mpaminany teo aloha izany. Ary izay nazavain'i Paoly teto hoe fa Kristy izy tsy maintsy hijaly ary izy no voalohany nitsangana tamin'ny maty. Izy anie no vavolombelona voalohantsika arahantsika Jesosy e. Izy olombelona tahaka antsika. Dia le lalany ny lalana arahantsika. Dia dikan'izay ny maty izy dia nitsangana dia iny le fanambaran'i Jesosy hoe misy fiainana aorian'ny fahafatesana. Raha maty koa ianareo dia hitsangana tahaka an'izao hahita raha mandeha araka ny lalana. 25 ary raha nandatra izany izy dia hoy Festosy tamin'ny feo mahery, Ry Paoly ô, very saina ianao, ny fianarana be loatra no efa nahavery saina anao. Hitantsika amin'izay ilay fandraisan'izao tontolo izao antsika manaraka an'i Jesosy. Izany no nahatonga an'i Paoly nanoratra ny Korinto hoe, Ny fahendrena, hoy izy, ny fahendren'olombelona, hoy izy, dia fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Fa ny fahadalana, hoy izy, eo anatrehan'Andriamanitra dia fahada, ahoana no nazavaina izany hoe fahadalana eo anatrehan'ny olona, hoy izy, dia fahendrena eo anatrehan'Andriamanitra. Hoy izy Festosy hoe adala ianao, very saina ianao. Dia nefa io ilay fahendren'Andriamanitra. Izy nanambara izay rehetra nasehon'ny Tompo aminy. Dia hoy izy ny olon'izao tontolo izao mijery anao hoe olo adala, dia niteny foana. Izay no lazaiko hoe ny amin'Andriamanitra tsy mitovy amintsika olombelona. Ny fandraisantsika olombelona mandray ny zavatra hita maso ohatr'izao. Fa an'Andriamanitra mandeha par esprit, fanahy. Zavatra ara-panahy no tantarain'i Paoly eto. Ny nahitany an'i Jesosy, ny nihaonany amin'i Jesosy. Satria Andriamanitra fanahy. Dia hoy izy Festosy eto hoe adala ianao. Very saina hoy izy ianao. Ataon'olona antsika koa anie izany. Efa manaraka an'i Jesosy. Fa hoy Paoly, tsy very saina aho, efa mitory Paoly eo. Mitory ny fahamarinana teo anoloan'ny mpanjaka. Fa hoy Paoly, tsy very saina aho ry Festosy tsara indrindra, fa mandahatra tenin'ny fahamarinana sy ny fahononana. Fa fantatry ny mpanjaka izany zavatra izany, ka dia miteny amin'ny fahasahiana eto anatrehany aho. Fa mino aho fa tsy miafina aminy izany zavatra izany, satria tsy natao tao amin'ny takona izany. Jereo fahasahian'i Paoly a. Rehefa ianao feno Fanahy Masina, sahy amin'ny fahamarinana. Ry Agripa mpanjaka, mino ny mpaminany va ianao? Fantatro fa mino ianao. Haleloia. Dia 28, fa hoy Agripa tamin'i Paoly, Hay, ataonao fa mora toy izany no hampanekenao ahy ho kristiana. Fantatry ny mpanjaka ange. Izay ataoko hoe esprit hafa efa mihoatra koa eto nanadina an'i Paoly. Resaka ara-panahy teneniko eto. Raha raisina ara-panahy dia sahalan'ny hoe démon efa niveau grade koa eto mifanatrika amin'i Paoly. Ary hoy Paoly, Satria fantany tsara fa mitory Paoly eo, mitory aminy Paoly eo ny fahamarinana. Dia hoy izy navaliny ihany koa hoe, heverinao izy fa mora ohatr'izany no nekeko handray an'i ho tonga kristiana. Dikan'izay esprit mampiteny azy eo. Ny fanahy ao anatiny no miteny eo. Nahoana no nalalainy fa mitory Paoly eo, mitory an'i Jesosy sy mampahalala ny fahamarinana azy. Tonga dia nolaviny. Tsy ohatr'izany izy anekeko. Ko indray fa hoy Agripa tamin'i Paoly, hay ataonao fa mora toy izany no hampanekenao ahy ho kristiana. Mety ho fasifasy amin'ny olona ohatr'izany tsika. Manana hery ve ianao? Hery hosotra ahoana izany ananao ahafahanao mety manoloana ny mpiasa? Mety manoloana ny mpitsara. Mila hery. Mila izany Jesosy tanora vonona sahy hitory ny fahamarinana. Jesosy mila olona ohatr'izany. Nahoana ny olona ohatra hanao miaramila, olona tadiavina olona sahisahy. Olona vonona hiady izany no tadiavin'i Jesosy. Tsy olona matoritory. Jereo ireo mpiasan'ireo losifera ireo fa tsy matory ireo. Izay rehetra ampanaoviny ataony. Combattant. Aiza tsika kristiana? Mila koa tsika miray saina, miray fo. Amen. Mitory ny fanjakan'ny lanitra. Mitory ny fanjakan'ny lanitra. Fa raha mbola fanjakan'ny tany no torianao, mi-acclamer-nao ny any monde des ténèbres. Andiva 29. Fa raha vao ianao mitory ny zavatry ny lanitra, hidirana amin'ny lanitra, ils ont échoué. Alléluia. Sady manaraka ny sitrapon'ny Tompo. Satria fantany izy ireo zao fa misakana ny fanahy ho any amin'ny fahaverezana ianao amin'izay fotoana izay. Misakana ny fanahy tsy ho any amin'ny helo. Mitondra ny fanahy hiditry ny lanitra anao amin'izay fotoana izay. Hitaona ny fanahy ho any an-danitra antsika. Alléluia. Ho any an-danitra. Fa tsy ho babo an'ity tany ity. Ho levona. Ahoana ary ny itenenantsika fa Jesosy ho avy, ho avy? Ho rava ity tany ity, nefa antsika tia izao tontolo izao. Au contraire, ny zavatra teneninao au contraire ny zavatra ny zavatra ahoana moa tokony teneniko azy hoe ny zavatra teneninao mila dinihinao tsara sy arahanao tsara fa tsy tenena fotsiny nefa au contraire ny zavatra ataonao. Ianao miteny hoe potika ty tany ty e, ho rava ty tany ty e, nefa ianao manaraka ny zavatry ny tany, nefa ianao mitady ny zavatry ny tany. Ah, au contraire ny zavatra teneninao. Ary hoy i Paoly ny 29, Mangataka amin'Andriamanitra aho fa na amin'ny mora na amin'ny sarotra, tsy ianao ihany fa izay rehetra mandre ahy anio dia hitovy amiko afa-tsy amin'ireto gadra ireto ihany. Antsika ny olona feno Fanahy Masina. Tsy aminao ihany izy no toriko fa na hatramin'ireto olona manatrika eto ireto. Ho any an-danitra e, ho any an-danitra nefa zavatra ny tany no torianao. Tsy possible. Ho rava ny tany ity nefa ianao mbola matimatin'ny zavatra ny tany. Étudier un peu ta vie. Mila dinihinao tsara zany hoe za ty ve tena miomana marina. Marobe hitsakitsana. J'ai dit la vérité, marobe ny hitsakitsana. Tsika zao anefitra miandry le Jerosalema vaovao, le tany Kanana omanin'i Jesosy antsika. Ianao mbola mihazona ny fampianarana tsy izy io. Sabatra ny Tompo eo. Tsy olombelona mihitsy hanala anao fa Jesosy mihitsy. Hanadio ny Tompo a. Hanadio. Hanadio ny fiangonana. Na ianao manaraka izany na ianao mitarika. Tsy ianao ihany fa izay rehetra mandre ahy anio dia hitovy amiko afa-tsy amin'ireto gadra ireto ihany. Ary nitsangana ny mpanjaka sy ny governora ary Berenika mbamin'izay niara-nipetraka teo aminy, izay ataoko hoe grade-na démon grade mihitsy na losifera mihitsy no nihaona niresaka taminy. Efa 31 ary rehefa raha resaka ara-panahy no teneniko teo, fa raha resaka ara-nofo moa izany dia hoe mitory Paoly eo mba hahavoavonjy ny fanahiny. Ary rehefa niala teo izy dia niresaka hoe tsy manao izay tokony hahafaty na hamatorana azy tsy akory izany lehilahy izany. Ary hoy Agripa, Ary hoy Agripa tamin'i Festosy, Azo nalefa ihany io lehilahy io, saingy efa nifidy ny handatra any anatrehan'i Kaisara izy. Haleloia. Mbola handeha indray Paoly a. Amena. Ho any Roma amin'izay izany eo a. Dia rahampitso tohizantsika ny 27 28. Wow, misaotra Jesosy ô. Tena nomen'ny Tompo tsika fotoana nianatra ny tantaran'i Paoly. Aleloia. Mampianatra antsika ho feno ny Fanahy Masina. Fahatongavana amin'ny famatorana ara-panahy tanteraka no lazainy hoe feno ny Fanahy Masina. Amen. Haleloia. Anananao vokatry ny Fanahy Masina le toetra vokatry ny Fanahy Masina dia mahazaka ianao ny zavatra rehetra mitranga amin'ny fiainanao. Miaritra faharetana ihany koa tsy ny sitraponao no ekenao fa ny sitrapon'ny Tompo. Aleloia. Izany daholo izany hoe feno ny Fanahy Masina. Jereo mampiteny an'i Paoly io fa tsy izy miteny fa ny Fanahy Masina mampiteny azy. Satria efa niteny Jesosy hitory ianao eo anoloan'ireo. Rehefa niteny an'izay Jesosy, zay izany tonga ny Fanahy Masina niteny teo hoe plan'Andriamanitra tsisy mahasakana eo. Rehefa hoy izy Andriamanitra taminao à gauche ary ianao dia à gauche, à droite dia à droite ianao. Rehefa zay ny plan Andriamanitra anao dia zay. Amen. Fa raha vao ianao zany manaraka le sitraponao, le fisainanao, fieritreretanao no arahanao, dikan'izay ianao miala am'le chemin ianao. Miala le amin'ny lalan'Andriamanitra hitondrany anao. Dia ireny le matetika dia matetika zany ny kristiana zany na ny olona nandray an'i Jesosy ny hamafana ny hamafana ny hamafana izy a, tena teneneny amin'izay izy satria tsy nanana le esprit discernement, esprit intelligence, esprit de sagesse. Ny fanahy fiton'Andriamanitra, amen, dia eny amin'izay manomboka mihamangatsiaka, manomboka efa fahazarana, manomboka efa fombafomba, ianao le nandeha ara-panahy, i Paoly niteny an'izany daholo, mbo jerentsika io Kortiana io, raha sitrapon'ny Tompo, raha mbola omen'i Jesosy fotoana, ny amin'ny Korinto, Paoly tao Korinto. Iza hoy izy Paoly no nameno ny fonareo? Nareo nanomboka tamin'ny fanahy niafara miara-nofo. Aleloia! Satria nahoana? Nafana tamin'ny voalohany nandeha ara-panahy, antenatenanareo niverina nandeha ara-nofo. Mila mitandrina amin'ny fanarahana an'i Jesosy tsy mandehandeha fotsiny. Ary mila intelligent, mila fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina. Ianao nandeha ara-nofo be teo aloha, ara-panahy be azafady, nafana ianao miara-panahy. Miditra tsikelikely amin'izay satana eo satria raha vao ianao mandeha ara-panahy zany misondrotra misondrotra. Dia rehefa mandeha ara-panahy, ny nofo amin'izay miha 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 mihamaty. Fa tsy ianao indray miverina miara-nofo avy eo. Noho ny inona? Indraindray manaraka ilay fampianarana tsy izy dia miverin-dalana ianao. Haleloia. Tezitra Paoly satria nahoana? Nanaraka izy ireo nafana nafana amin'ny ara-panahy, notaritin'i Paoly tamin'ny ara-panahy. Avy eo iza hoy izy Paoly no namono ny fanahinareo iza? Inona ny tenin'i Paoly tany amin'ny tsy tadidio Korintiana izy milaza an'izay angamba. Tohizo ny lalanao, tohizo. Aleloia. Tsy olona mihitsy no idiranao amin'ny lanitra io a. Fa ianao sy Jesosy. Fanahy Masina hanampy anao indray no avelanao ry dia lasa indray ianao manaraka ny nofonao, le sitrapon'ny nofonao. Ah, tsy maninona nge fa Andriamanitra mi-comprendre e. Tsy maninona nefa Jesosy malala e. Jesosy tsika anie zanany e. Ah. Fa izay tarihin'ny fanan'Andriamanitra izy no zanak'Andriamanitra. Izay tarihin'ny fanahiny no zanany. Fa raha vao tsy tarihin'ny fanahy ianao, mety hahazo fitahiana ianao, azonao ilay zavatra fa zavatry ny tany. Tsy fitahiana avy any ambony mihitsy. Tadiavo aloha ilay fitahiana any ambony, avy any ambony, bénédiction avy any ambony. Na dia hitady pasitera n'iza n'iza fametrahana ilainao ilay hosotra avy aminao, azy ange iny e, ilay olona angatahanao hosotra andehananao io koa. Jesosy koa nanome azy an'io e, Jesosy mitadiavo hanome anao koa. Fa na ho béni ny olona ilaina, mi-béni anao ilay olona, manome anao izy, mitahy anao, manome hoe fitahiana ho anareo sy ny sisa ohatra zaho eto afaka mi-béni anareo fa ianao ihany koa mitadiava hahazo bénédiction avy amin'i Jesosy, fitahiana avy aminy, hosotra avy aminy. Alléluia. Fa raha tsy izay no eo ianao tsy izay ilay hoe nanorina ny tranony ambony vato amin'ny fasika. Fa raha anao miorina amin'ny vatolampy dia Jesosy satria ianao nitady azy, mahazo hosotra avy aminy, hery avy aminy, izy no béni anao, izy no manosotra anao, izy no mametraky ny tanany eo amin'ny lohanao. Alléluia. Fa na hiazakaiza aiza ianao, handeha ary ianao, handeha aty ianao, mahazo ianao, mahazo ilay hosotra. Fa iny anie afaka miala rehefa avy eo, satria tsy prix à payer-nao io. Alléluia. Tsy ianao mihitsy no ny izy nandeha mety hoe nitokana nitady an'i Jesosy, nandeha tendrombohitra nanao fadiana sy ny, ianao zany juste handeha fotsiny hitady fametrahan-tanana amin'ny lohanao. Eh! Dia azo hosotra ianao zany. Mety azonao un mois iny maharitra aminao iny avy eo tsy anao io i Jesosy fa ianao mitadiava koa aty amiko. Alléluia. Haka ohatra zany aho hoe hivavaka atsika ohatra ireo mpiasan'ny satana ireo. Aiza izy mangataka ny hosotra ma tsy maintsy manantona an'i Losifera izy azoany an'iny. Mety misy namana zao ombiasa taiza nahazoanao za koa mba te hahazo. Mandeha makany izy a, fa raha te hitombo te hidompo dimension dimension izy manantona tena miditra lalindalina izy manantona ny mahita ny mandeha mankany amin'ny Losifera amin'izay. Tahaka an'izay koa tsika. Voalohany tsika manantona an'ilay pasitera, manantona an'ilay mpanompon'Andriamanitra. Fa avy eo anao te hiditra lalindalina, tena tena te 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 hiditry ny lanitra aho. Ny voalohany indrindra amin'ny zavatra rehetra izao dia ny hidirana amin'ny lanitra. Dia manantona an'i Jesosy ianao satria Izy no lalana. Tsisy olona afaka mankany amin'ny Ray izy afa-tsy amin'ny alalako hoy Jesosy. Tsy amin'ny alalan'olombelona, amin'ny alalan'i Jesosy. Ka raha te ho any ianao dia manantona Azy, mitady Azy. Amen. Hivavaka antsika satria lava be. Tena Andriamanitra omeny Fanahy Masina. Hangataka antsika ny Fanahy Masina zany. Angatahantsika ny Fanahy Masina araka ny rehetra voalaza teo. Hanampy anao hanombo an'io nofinao io. Mangataha amin'ny Fanahy Masina hazaka fahoriana, hazaka fijaliana. Mangataha amin'ny Fanahy Masina tsy hijery ny zavatry ny tany intsony fa hibanjina an'i Jesosy. Mangataha amin'ny Fanahy Masina hanampy anao hanome tolo-tsaina, fahendrena, fahalalana. Izay mangataka ho izy dia omena, izay mitady dia mahita. Mangataha fa tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao. Mangataha mangetahita ny zavatra ny zavatra ara-panahy. Amen. Hivavaka antsika. Angataka antsika ny Fanahy Masina. Izay rehetra apetraka ny Fanahy Masina ao aminao, izay rehetra teneny, izay hitanao mampangetaheta anao, angataho aminy. Alléluia. Fanahy Masinao tonga izay ankehitriny hitady anao Dada malala ô. Hiantso anao izay Fanahy Masinao inona daholo ny teny rehetra izay nomenao Dada malala tamin'ity andro androany ity. Ny teny fampaherezana nomenao Jesosy ô ny amin'ny Paoly Jesosy ô izay nahery tokoa Tompo ô nijoro hatramin'ny farany amin'izay rehetra nanirahanao azy. Tompo ô, tianay koa izay mba ho tonga amin'izany, nefa tsy vita ny herinay izany, fa mila ny herinao Fanahy Masina ô, mila ny herinao Fanahy Masina ô. Ataovy hahazaka izay fahoriana, ataovy hahazaka izay fijaliana, tahaka an'i Paoly, tahaka an'ny mpianatra, tahaka an'i Jaona, ataovy haharitra izay, ataovy hanana faharetana izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, ary ihany koa ny nofonay Tompo ô, ny nofonay Fanahy Masina ô, vonoy ny nofonay rehetra, ny momba ny tenanay rehetra, vonoy Fanahy Masina ô, esory mihitsy, ataovy maty mihitsy ny nofonay Fanahy Masina ô, ka tsy ny sitraponay ny ataonay fa ny sitraponao, tsy ny sitraponay Fanahy Masina ô, fa ny sitraponao Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, homboy ny nofoko rehetra, Fanahy Masina ô, ampianaro ahy hankasitraka Anao ô, Fanahy Masina ô, ampianaro hahazaka, hahazaka marary, hahazaka fijaliana, hahazaka ady, Fanahy Masina ô, mila Anao aho, mila Anao aho, satria izay dia mpianatra, mianatra foana, tahaka an'ireo mpianatra ireo, izay nandalo fahoriana, fijaliana. Jesosy ô, naharitra foana mandra-piavinao, maharitra foana mandra-pialany tety ambony tany. Izay koa Jesosy ô, dia haharitra tahaka an'izy ireo, fa omeo hery izay Fanahy Masina ô, omeo hery izay Fanahy Masina ô, satria tsy nomenao fanahy osa izahay, Tsy fanahy osa nomenao anay, fa fanahy mahery Dada ô, fanahy mahery omenao anay, fanahy mahery omenao anay, fanahy masinao avia, fanahy masinao amboy ny nofoko, ny nofon'ny fieritreretako io, esory fanahy masinao, fieritreretana tsy avy aminao, fieritreretana mampivily lalana ahy, esory fanahy masinao. Aoka ianao no hameno an'io fisainako io. Aoka ianao hameno ahy Fanahy Masina ô. Manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Fanahy Masina ô. Aoka ianao ny hanjaka amin'ny masoko. Fanahy Masina ô. Aoka ianao ny hanjaka amin'io masoko io. Fanahy Masina aoka ianao ny hanjaka amin'io sofiko io. Fanahy Masina aoka ianao ny hanjaka ao anatin'ny foko. Fanahy Masina ô. Aoka tena tsy ho hita intsony ny tenako. Ataovy maty ny nofo rehetra Fanahy Masina ô. Ataovy maty ny nofo rehetra Fanahy Masina ô. Ka tsy ho heno intsony, tsy ho henoko intsony Jesosy ô, ny. amin'ity nofoko ity, ny sitrapon'ny tenako, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, fa aoka Ianao no tena hanjaka tanteraka, ny sitraponao irery ihany no tanteraka, ny sitraponao irery ihany no hanjaka amin'ny fiainako, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, tiako loatra Ianao, Fanahy Masina ô, namako akaiky Ianao, Fanahy Masina ô, mamenoa ahy. Fanahy Masinao fenoy aho. Meo Fanahy mahery aho. Meo Fanahy mahery aho hijoro, hijoro hatramin'ny farany, tahaka ny nijoroan'i Paoly, tahaka ny nijoroan'ny mpianatra. Fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina, fenoy aho Fanahy Masina. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Fanahy Masinao namako ianao, Fanahy Masinao namako ianao. Ampianaro mangina, ampianaro mamehy ny lelako. Fanahy Masina ô, ampianaro anay izany rehetra rehetra izany, hahay handini-tena, hahay hijery ny fiainanay, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay, mamenoa anay, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mamenoa, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay Fanahy Masina ô, amin'ny lohanay, amin'ny fisainanay, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, homboy ny nofoko Fanahy Masina ô, mamenoa ahy Fanahy Masina ô, mamenoa ahy Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, fenoy aho Fanahy Masina ô, mila Anao aho Dada ô, mila Anao aho Fanahy Masina ô, aoka ho faty ny nofoko, aoka ho faty ny nofoko, ny sitrapoko, ny faniriako, homboy amin'ny hazo fijalianao Fanahy Masina ô, homboy amin'ny hazo fijalianao Jesosy ô, ny asan'ny nofo rehetra ho faty, ny asan'ny nofo rehetra ho faty, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, ampianaro aho Fanahy Masina ô, fa tiako ny manaraka ny anatrao, tiako manaraka ny teninao, Fanahy Masina ô ampianaro tahaka an'i Paoly aho, ampianaro tahaka an'i Paoly aho, haharitra, haharitra fijaliana, haharitra maharary tahaka an'i Joba, haharitra fijaliana, haharitra maharary tahaka an'i Daniela, haharitra marary, haharitra manoloana ny vavan'ny mpanaratsy, manoloana ny vavan'ny tsy tia, Jesosy malala ô, hainetry tena mandrakariva, tsy hihaino ny tenin'olona intsony, Fanahy Masina ô ampianaro, Fanahy Masina ô ampianaro, homboy ny nofo ny sofiko io, esory, esory, esory izay rehetra, izay rehetra tsy avy aminao amin'ny sofiko io, ongoty, ongoty, ongoty Jesosy ô, ongoty Fanahy Masina ô, Fanahy Masina midira anatin'ny foko, Fanahy Masina ô midira anatin'ny foko, hazaka maharary, hazaka fanenjehana, hazaka ninena, hazaka Tompo malala ô, amin'io foko io, diovy tanteraka, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, tiako Ianao, tiako Ianao ny hanjaka anatin'io foko io, Fanahy Masina ô, ka hiala, hiala tao ny tsy avy aminao rehetra, fanafitohinana, ny fialonana, fihatsaram-belatsihy, fahatezerana, esory izany, esory Fanahy Masina ô, esory Fanahy Masina ô, esory Fanahy Masina ô, aoka Ianao ny hanjaka, aoka Ianao ny hanjaka anatin'io foko io Fanahy Masina ô, aoka Ianao ny hanjaka anatin'io foko io 100%, manjakà Fanahy Masina ô, manjakà Fanahy Masina anatin'io korabasikarababa, Fanahy Masina ô midina meno anay, Fanahy Masina ô midina. Esory, esory, esory Tompo ô, amin'io masoko io, izay rehetra fitsiriritana mandalo amin'io masoko io, Fanahy Masina ô, fireharehana, fizahozahoana, hongoto Fanahy Masina ô, hongoto Fanahy Masina ô, hidina ambany dia ambany, hietry ambany dia ambany aho, ampianaro hietry ambany dia ambany aho Fanahy Masina ô, ampianaro manetry tena aho Fanahy Masina ô, ampianaro manetry tena aho Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, ampianaro tsy hitady sitraka amin'olona. Fanahy Masina ampianaro tsy hitady sitraka na amin'iza na amin'iza. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hitadiavako sitraka, aoka Ianao no ataoko namana. Fanahy Masina ô, ampianaro aho. Fanahy Masina ô, Maria. Ankasitraka Anao amin'ny zavatra rehetra Dada ô. Hay ankasitraka Anao amin'ny zavatra rehetra. Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy. Ampianaro aho Fanahy Masinao hijoro amin'ny fahamarinana, tsy hatahotra olona, tsy hatahotra olona fa hatahotra Anao izay manary any amin'ny helo. Fanahy Masinao, aoka Ianao no ataoko namana. Fanahy Masinao, aoka Ianao no ataoko namana satria Ianao no namana hitondra ahy any an-danitra. Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao mamenoa, Fanahy Masinao mamenoa, Fanahy Masinao mamenoa, fenoy Ianao Fanahy Masinao, fenoy Ianao Fanahy Masinao, fenoy Ianao Fanahy Masinao, ampianaro aho Fanahy Masinao mba ho matotra ara-panahy, ho matotra ara-panahy, ho matotra amin'ny fiteny, ho matotra amin'ny fijery, ho matotra amin'ny fisainana, ho matotra amin'ny fandrenesana, ho matotra ny fony izay rehetra momba ahy Fanahy Masinao, Fanahy Masinao anao aho, tempolinao aho Fanahy Masinao, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao ave, Fanahy Masinao midina amin'izao toerana izao, amin'ny trano misy anay tsirairay avy, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, meo ahy le fiadanana, le fahamarinana, lay fitiavana, le fahalemem-panahy, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, Fanahy Masinao, mila Anao aho, mila Anao aho, mila Anao aho Fanahy Masinao, mila Anao aho Fanahy Masinao, mila Anao aho Fanahy Masinao, tsy manana afa-tsy Ianao aho, Ianao le namako akaiky, Ianao le mitari-dalana ahy, Ianao le mampianatra ahy, Ianao le manampy ahy, Ianao le mamonjy ahy, Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao avia, Herabosy ekarababa, ekarabosy karabababa, ekarabosy ekarabababa, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao mameno, Fanahy Masinao mitariha, Fanahy Masinao mitariha, Fanahy Masinao mamarabosy karabosy karaba. Haleloia. Haleloia. Fanahy Masinao ve? Fanahy Masinao midina. Omboy ny nofoko Fanahy Masinao. Omboy ny nofoko Fanahy Masinao. Omboy ny nofoko Fanahy Masinao. Ataovy maty ny nofoko. Ataovy maty ny nofoko Fanahy Masinao. Fanahy Masina aoka Ianao hitarika ny fotoana eto. Fanahy Masina Ianao hitarika ny vavaka eto. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao midina. Fanahy Masinao mama momo shekaria momo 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 Haleloia. Midina Fanahy Masinao. Haleloia. Fanahy Masinao, ataovy miankina aminao tanteraka aho. Ataovy matoky anao tanteraka aho Fanahy Masinao. Hatoky anao amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Hatoky ny halehibiazanao, hatoky ny herinao. Fanahy Masinao mameramo sekarababababababa sekarabababababa. Heramo sekaramo karemo sekaramo sekaramo sekaramo. Oriamo sekaramo babababababa. Hariariariamo sekaramo sekaramo sekaramo. Heramo sekaramo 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 sekaramo. Haleluya. Sesi. Fanahy Masinao fenoy aho bababababababa. Jésus, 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 Jésus. Jésus, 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 mon ami fidèle, Saint-Esprit, remplis-moi, remplis-moi, remplis-moi. De ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, remplis-moi. Remplis, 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 remplis-moi, Saint-Esprit. Arabo, sekariyaba, karabo, sekaraba, baba, baba, baba. Oh, yabaskera, bobo, bobo, sekariba, karebo, skera, baba, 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 baba. Ekaribo, skera, kosh, skera, baskera, kosh, ta, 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 ta. Hera bakari oskera basekara bakari oskera mama mama mama. Ira bashekara bakari oskera bakari oskera bakari bakari oskera bakari oskera bakari ta, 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 ta. Yar bosh yakari bakari oskera bakari oskera bakari shekara baba. Hekara bosh sekara bakara bosh shekara baba bobo bosh. Hallelujah. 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 Jésus, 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 Jésus. Fanahy Masina. Haleluya, Fanahy Masina, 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 Masina. Tao manakaiky anao izay Fanahy Masina ô, tao manakaiky anao isan'andro. Tao manakaiky anao isan'andro izay taovy ianao no namanay. Oria magia kara makary gosikere makara gosikere kota makary gosikere washishi kara matete. Hanontany tena isan'andro ny amin'ny tenanay. Hanontany tena isan'andro. Sao dia izay mitory indray no lavinao ianao. Ora magia kara mama. Tahaka ny paoza ny teny. Fa sao dia izaho mitory izy no lavina. Asiako mangana ho izy ny tenako. Ataovy mangana ny tenako. Fanahy Masina, manaiky aho. Manaiky ny fanamboaranao aho na dia marary ary. Manaiky ny fitondranao na dia marary Fanahy Masina. Na dia tsy mora ary tsy zakanay olombelona indraindray. Manaiky aho Fanahy Masina. Manaiky ny fanamboaranao aho. Manaiky ny fanitsianao aho. Manaiky ny fitondranao aho Fanahy Masina. Haleloia. Ora mosia karia mama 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 mama. Hanaiky ny fitondranao aho Fanahy Masina. Ka na aiza na aiza misy ara-mandena mitoetra dia ianao no namako. Ianao no sakaizako Fanahy Masina. Ianao no namako Fanahy Masina. Fanahy Masina avy. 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 Mamenoa mamenoa Masina kariga. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Mama kariga. Fanahy mahery nomenao ahy fa tsy fanahy osa. Fanahy mahery nomenao ahy fa tsy fanahy osa. Fanahy mahery nomenao fa tsy fanahy osa. Fanahy mahery nomenao dada fa tsy fanahy osa. Henoy aho Fanahy Masina hery hatrany. Henoy aho Fanahy Masina hery hatrany. Henoy aho Fanahy Masina hery hatrany. Henoy aho Fanahy Masina mila anao, mila anao, mila anao, mila anao. Mila anao Fanahy Masina, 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 Masina. Horia maskara moshe karia mo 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 mo. Hira moshe karia ri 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 moshe. Hekaria maskara moshe kara ba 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 ba. Fanahy Masina no manampy anao amin'ny fiainanao rehetra. Fanahy Masina no mitarika anao amin'ny fiainanao rehetra. Izy no ataovy namana. Angataho aminy izay rehetra irinao. Angataho aminy izy hameno anao. Angataho aminy hetahetanao. Fanahy Masina fenoy fahendrenao. Fenoy fahalalana, fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina, fatahorana anao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, satria izay raha tsy matahotra anao dia tsy manana fahendrena ary mandeha mery ny tenanay. Fanahy Masina, ampianaro hatahotra anao aho. Fanahy Masina, Fanahy Masina, ampianaro hatahotra anao aho, hatahotra anao na amin'ny fihetsika na amin'ny fiteny. Raha vao miteny dia mandinika manontany anao aloha. Fanahy Masina, ampianaro ny sitraponao. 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 Ampianaro ny sitraponao, Fanahy Masina. Mila anao, Fanahy Masina. Masina, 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 Masina. Ampianaro ny sitraponao, Fanahy Masina. Ampianaro ny sitraponao, Fanahy Masina. Ampianaro ny sitraponao, Fanahy Masina. Fanahy Masina, Fanahy Masina. Tsy hiala eo amin'ny masoko ny teninao, tsy hiala eo amin'ny lelako ny teninao, tsy hiala amin'ny sofiko ny teninao, tsy hiala amin'ny tenako ny teninao, anatin'io foko ny teninao, amin'io fisainako ny teninao. Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao ka ny teninao, ny teninao, ny teninao hitoetra, ny teninao hitoetra, hitoetra betsaka ato anatiko, hitoetra betsaka ato amin'ny fisainako, ny teninao Fanahy Masinao, ny teninao dia hery ho ahy, Sambatra ho ahy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy aho. Hera moseka rama karama, ora maskara moskara mo, hera moseka ria moskara mo, hera moseka ria mo mo. Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy, Fanahy Masinao fenoy. Manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faradeko, aoka ianao hameno ahy, aoka ianao hameno ahy. Vao miteny aho dia ianao, vao miteny aho dia ianao, vao miratra ny masoko dia ianao, vao miteny aho dia ianao, vao mieritreritra aho dia ianao. Fanahy Masina ianao no voalohany, voalohany amin'ny fisainako, voalohany amin'ny lelako, voalohany amin'ny masoko, voalohany. Voalohany amin'ny sofiko, voalohany amin'ny foko. Ianao Fanahy Masina, Ianao Fanahy Masina, Ianao no namako, Ianao no namako. Raha matory aho dia eo Ianao, raha mifoha aho dia eo Ianao. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina Alléluia. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua Masia, Baba Mosy. Jesosy ny lalana fahamarinana ary fiainana hoy izy Tompo. Jesosy ny lalana fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako hoy Jesosy. Jesosy ny lalana. Hoy Jesosy manazava ny Fanahy Masina. Ianareo izy dia miaraka mivavaka. Ianareo dia miaraka miangona. Fa ny hidiranareo aty an-danitra hoy izy dia personnel. Personnel. Jereo tsara hoy izy ny fiainan'i Paoly. Jereo tsara hoy izy ny fiainan'i Paoly. Fa tsy niankina tamin'iza na amin'iza fa tamiko ilay Fanahy Masina. Alléluia. Raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Izao ny Fanahy Masina. Raha misaraka amin'i Jesosy isika dia tsy mahay manao na inona na inona. Misaraka tsy voatery fotsiny hoe olon'izao tontolo izao fa na ianao ary kristiana. Mangatsiatsiaka ianao dia efa misaraka amin'Andriamanitra. Tongotra iray ao am-piangonana, tongotra iray manaraka an'i Jesosy, tongotra iray any amin'izao tontolo izao dia efa mangatsiaka ianao. Efa misaraka amin'i Jesosy ianao. Ny sitrapon'ny nofo no ataonao, efa misaraka amin'i Jesosy ianao. Angatao Fanahy Masina. Angatao ny Fanahy Masina fa Izy no manampy anao. Tsisy nitarika ireo mpianatra ireo. Modelintsika ireo. Modelintsika ireo mpianatra ireo. Tsisy nitarika nitondra an'izy ireo. Nisy ny mpisorona, nisy ny loholona, nisy ny fariseo, nisy ny sadoseo, fa tsy ireo no nitondra an'izy ireo tany an-danitra, fa ny Fanahy Masina. Fanahy Masina. Aleloia. Fanahy Masina, ataovy hifikitra aminao izay, tsy hifikitra amin'ny anarana, tsy hifikitra amin'ny olona, tsy hifikitra amin'ny titre. Fanahy Masina, henoy aho. Fanahy Masina, henoy aho. Mpianaro aho Fanahy Masina, mpianaro manetry tena aho. Mpianaro manetry tena aho. Mpianaro manetry tena aho Fanahy Masina ô. Manetry tena, manetry tena, Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, mila Anao aho, mila Anao Fanahy Masina, mila Anao Fanahy Masina. Izy ny Fanahy Masina, izy ny Tompo, misy ny fotoana iarahana, misy ny fotoana andehananao irery. Aleloia. Tsarovy foana izay. Misy ny fotoana ho irery ianao. Amen. Mifankazara amin'ny Tsitoha dia hiadana ianao. Mifankazara amin'i Jesosy dia miadana ianao. Rehefa mizatra amin'i Jesosy ianao, namanao Izy, tsy matahotra ianao. Na tafio-drivotra. Na rivotra toy inona io. Mbola mijoro foana ianao. Haleloia. Fanahy Masina. Ampianaro izay hijoro. Ampianaro izay hijoro Fanahy Masina. Hijoro hatramin'ny farany, haharitra hatramin'ny farany. Fanahy Masina, hahazaka handeha irery, hahazaka hiady irery. Fanahy Masina, Fanahy Masina, Fanahy Masina mila anao. Nandeha irery i Paoly. Oh. Nandeha irery Paoly. Teo anoloan'ny mpanjaka. Fa izao izy Jesosy tsy mba nandao azy. Ny olombelona mety mandao fa Jesosy tsy mba mandao. Merci Saint-Esprit. Olombelona mety mandao. Aza mitoky amin'ny olona, hoy ny Tompo. Voaozona izay matoky olona. Voaozona. Voaozona. Matokia an'Andriamanitra. Sambatra ny olona izay matoky an'i Jehovah. Vao teo izany nomeny Fanahy Masina Salamo 112. Sambatra ny olona izay matoky an'i Jehovah. Fanahy Masina, ataovy hatoky anao izay. Fanahy Masina, ataovy hatoky anao izay manoloana ny ady sy ny sarotra nanovanay. Ataovy hatoky anao mba hitanay ny voninahitrao. Ataovy hatoky anao izay Fanahy Masina. Ataovy hatoky anao izay Fanahy Masina. Ataovy hatoky anao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina. Masina, ataovy hatoky anao aho, ataovy hatoky anao hatramin'ny farany aho, Fanahy Masina, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia, Fanahy Masina mamenoa, mamenoa anay izay tonga eto, mamenoa anay izay tonga eto, fa Ianao no namanay. Andriamanitra tsy mba mandainga. Andriamanitra tsy olombelona ka handainga. Tsy olombelona ka handainga. Andriamanitra marina. Marina Andriamanitra. Marina amin'ny teniny rehefa miteny Izy. Ary hamarininy izany. Hamarininy izany. Hamarininy. Fanahy Masinao fenoy aho. Fanahy Masinao fenoy aho. Fanahy Masinao fenoy aho. Fanahy Masinao fenoy aho. Hoy Ianao Jesosy ô, mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo mitoria ny filazantsara. Ataovy tonga mpianatra ny firenena rehetra. Mijanona eto ianareo i Jesosy mandra-panafiako anareo ny herin'ny Fanahy Masina. Satria tsy hahavita n'inon'inona ianareo raha tsy feno ny Fanahy Masina. Haleloia. Ny Fanahy Masina no hery lehibe ho ahy sy ho anao. Ny Fanahy Masina no hery hahavitantsika ny asan'Andriamanitra. Tsy vitan'ny herin'ny tenantsika io, na ny fahaizantsika, na ny fahalalantsika. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny, Mijanona eto ianareo mandra-panafiko ny hery avy any amin'ny avo. Ny hery avy any amin'ny avo. Aleloia. No hahavitanao io mission-nao io. No hahatonga anao any amin'ny antso iantsoan'ny Tompo anao io. Ny herin'ny avo, ny herin'ny Fanahy Masina, ny herin'i Jesosy. Ary abashika Ori abashika Izay nahatonga ny Fanahy Masina niteny fa ny hosotra dia Jesosy irery ihany no manome an'io. Ny hosotra dia Jesosy irery ihany no manome ny hosotra. Ny olona rehetra afaka mandray an'i Jesosy fa tsy ny olona rehetra no any an-danitra. Izay maharitra. Amin'ny fanarahana ny Tompo. No vonjena, no mahita Azy. Maro ny tsy maharitra. Maro ny mora kivy. Maro ny mandeha amin'ny fombafomba. Maro ny mandeha amin'ny ara-nofo. Maro ny mandeha amin'ny fahagagana. Nefa tsy mahita an'i Jesosy. Ny sitrapony irery ihany tanterahanao no ahitahanao azy. Manao ny sitrapony ianao. Manao ny sitrapony. Manatanteraka ny sitrapony. Manatanteraka ny sitrapon'ny Fanahy Masina. Tsy ny sitrapon'olombelona. Tsy ny sitrapon'olombelona. Fanahy Masina mary amasiaka ary masiaka ary amasiaka. Ori amasiaka ary amamamos. Ori amamamos ary amamamos. Ampitomboy ny finoako anao. Ampitomboy ny finoako anao Jesosy. Ampitomboy ny finoako anao Jesosy malala. Henoy aho Fanahy Masina, omeo Fanahy mahery aho, omeo Fanahy mahery aho, omeo Fanahy mahery aho Fanahy Masina, omeo Fanahy mahery aho, hosoro aho Tompo ô, hosoro aho Jesosy ô, hosoro aho Fanahy Masina ô, hosoro ny herinao, hosoro ny herinao, hosoro ny hosotrao, ny hosotrao Fanahy Masina ô, ny diloilonao Fanahy Masina ô, ny diloilonao, Diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina ilainao izany. Angatao diloilo cire naturel amin'io lohanao io. Anosoran'i Jesosy anao. Anosoran'i Jesosy anao ilay diloilo amin'io lohanao io. Hosotra izany. Anosoran'ny Tompo anao hahatonga anao any an-danitra. Hahatonga anao any an-danitra. Hahatonga anao hanana hery handavoanao ny fahavalonao. Izany nandavoan'i Davida an'i Goliata. Nosorana diloilo izy. Samoela nirahan'Andriamanitra nanosotra ny diloilo teo amin'ny lohany. Harabashekarabababa. Nandavoany an'i Goliata. Ny Goliata amin'ny fiainanao. Ny Goliata amin'ny fiainanao dia sakasakana tsy ahafahanao mahita an'i Jesosy. Raha tsy manana ny hosotry ny diloilo ianao. Haleloia. Iza no nanambofa Davida kely no handavo an'i Goliata izay ngeza be. Jésus, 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 Hosoro ny diloilonao aho Jesosy aho. Mila ny diloilonao aho. Mila ny diloilonao aho Fanahy Masina. Mila ny diloilonao aho Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina miloaka eo. Diloilonao Dada hosoro. Hosoro Dada. Hosoro ny diloilonao. Hosoro ny diloilonao. De l'huile surnaturelle Dada, de l'huile surnaturelle Dada, anosoranao ahy, anosoranao ahy, oh riabo siakaria bababa, oh riabababo andavoako ny fahavaloko, andavoako ny fahavaloko, andavoako ny fahavaloko, osoro diloilao Dada, osoro diloilao Dada. He raboshekarabababa, azoko hery, azoako hery, misy hery ny diloilo, misy hery anavoanao ny fahavalonao, angataho amin'i Jesosy izany fa omeny, angataho amin'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina ô, soro ny diloilonao, diloilon'ny Fanahy Masina. Oh, ry Amashikarabababash. Tiririnao Fanahy Masina mioloako. Tiririnao Fanahy Masina. Tiririnao ny hosotranao Dada. Ny hosotra diloilinao. Ny hosotra diloily. Dia prière be ataonao. Ny diloilo azonao an'izany. Prière be ataonao. Vavaka ataonao. Fifadian-kanina ataonao. Izany no azonao ny hosotry ny diloilo. Diloilo. Ny hosotra ngezabe anavonao ny fahavalonao. Ny fahavalo misakasakana anao. Tsy ahafahanao miditra any amin'ny tany Kanana. Tsy ahafahanao miditra any an-danitra. Dia mila lavonao izany fa mila hery ianao, mila hery ianao. Tahaka an'ireo mpianatra ireo, mpianatra ireo tsy afaka nandeha, ireo mpianatra tsy afaka nanao ny asan'Andriamanitra. Mbola natahotra izy ireo raha lasa Jesosy satria mbola tsy tonga ny Fanahy Masina. Dia nihidy tao anatin'ny trano izy ireo, natahotra ny Jiosy, natahotra ny Fariseo. Fa rehefa tonga ny harabasika rabababas. Hoy Amakariamasekaryamamama. Rehefa tonga ny rivotra ny Fanahy Masina, nifofofofo tamin'ny andron'ny Pantekosta, izany dia hery ihany koa, le vent de Saint-Esprit, le vent de Saint-Esprit, rivotra ny Fanahy Masina, hery izany, hosotra azonao ihany koa izany, haramasekaramakaramasekaramah, koriamakariamasekariamamamama, heramosekaramosekarababao. Hera bo sekara ba sekara ba. Hera ra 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 bo. Hosotra surnaturel. Hosotra surnaturel. Ny rivotra dia manambara puissance n'Andriamanitra. Rivotra dia manambara puissance n'Andriamanitra. Herin'Andriamanitra. Herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Hery izany manteau. C'est les manteaux. Haleloia. Rivotra surnaturel. C'est les manteaux du Saint-Esprit. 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 Les vents qui soufflent. C'est les manteaux du Saint-Esprit. Elia dia nihaona tamin'Andriamanitra. Nahita ny rivotra nifofofofo izy. Hoy izy, Andriamanitra tsy ao anatin'ny rivotra aho. Haleloia. Ny rivotra dia ny hery, c'est les manteaux. Mais le Saint-Esprit, il habite dans ton cœur. Le Saint-Esprit, il habite dans ton cœur. C'est lui qui parle doucement dans ton cœur. C'est le Saint-Esprit. Ny rivotra dia le hery, ny diloilo dia ny hery, ny afo dia ny hery. C'est le feu, c'est la puissance de Dieu, c'est la puissance de Dieu. Mais le Saint-Esprit, c'est Jésus qui parle doucement, murmure doucement dans ton cœur. C'est le Saint-Esprit. Ny hery dia ilainao, ny hery dia hosotra andehananao. Alléluia. Fanahy Masina. Le afo efa tapitra ilay rivotra. Ilay rivotra dia efa heriny azon'ny mpianatra. C'est ça les manteaux. Les manteaux. Ny afo tonga teo amin'ny lohan'izy ireo. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est le feu dévorant. Mais c'est lui qui habite dans leur cœur, qui parle dans leurs oreilles. C'est Jésus, c'est le Saint-Esprit. Ilay teny, ilay teny ao anatinao. Ilay teny miteny aminao satria Andriamanitra dia teny. Izy ilay mibitsika aminao indraindray. Izy ilay miteny aminao. C'est le Saint-Esprit. Mais le feu, l'huile, le vent, c'est la puissance, c'est le manteau. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Ka rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina rehefa tonga, dia niteny amin'ny fiteny samihafa izy ireo. Rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina, dia sahy nijoro izy ireo. Rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina, dia nanangana ny tsara endrika teo am-baravaran'ny tempoly izy ireo. Rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina, dia sahy nanambara ny fahamarinana izy ireo. Rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina, sahy nijoro izy ireo. Sahy izy ireo na nokapohina na tany an-dranomaizina. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est le manteau de l'Esprit. Ilay hery. Tsy osa intsony izy ireo. Tsy kivikivy intsony izy ireo. Tsy natahotra intsony izy ireo. Oh, merci Saint-Esprit. C'est la révélation du Saint-Esprit qui parle. Ça, c'est la révélation. Ce n'est plus eux qui vit. Ce n'est plus eux qui vit. Tsy ireo intsony no hita fa le Fanahy Masina tao amin'izy ireo. Tsy izy ireo osa intsony no hita. Tsy izy ireo natahotra intsony no hita. Tsy izy ireo menamenatra intsony no hita. Haleloia. Haleloia. Ary Fanahy Masina niasa tao anatin'izy ireo. C'est la révélation du Saint-Esprit. C'est la révélation du Saint-Esprit. Efa tonga ny herin'ny Fanahy Masina nitsakitsana ny tia izy rehetra. Nitsakitsana izay tia an'i Jesosy rehetra. Maty ny nofo rehetra. Ka Petera izay tsy niteny, sahy niteny. Niseho ny fahagagana voalohany izay nataon'izy ireo dia Jaona sy Petera nampitsangana ny tsara endrika. Ka ny sambotra tsara endrika faly indrindra. Niseho teo anoloan'ny Fariseo sy ny mpanora-dalàna ny fahagagana nataon'izy ireo tamin'ny alalan'ny anaran'i Jesosy. Jésus, Saint-Esprit, remplis, remplis, remplis ma bouche. Oint ma bouche, oint ma bouche, oint ma bouche, oint ma bouche. Oint ma bouche, Saint-Esprit. Oui. Oint ma bouche, Saint-Esprit. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Tsara endrika. Niseho ny voninahitr'Andriamanitra tamin'ny tsara endrika. Nankalaza an'Andriamanitra izy. Nankalaza an'Andriamanitra izy. Nanome voninahitra an'Andriamanitra. Nanolo-tena ho an'i Jesosy izy. Izany herin'ny Fanahy Masina. Izany herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Na Satana manao fagagana. Na Satana manao fagagana. Fa amin'i Jesosy kosa, ny fahagagana izay ataony dia mitondra fiovana. Mitondra fiovana amin'ny fiainan'olona anankiray. Amin'ny fiainan'olona anankiray. Ilay tandapa. Namaky izy ny tenin'Andriamanitra. Nangetaheta izy hahalala an'i Jesosy. Nangetaheta izy ny atao batisa. Tonga Filipo. Tonga ny ran'ny Fanahy Masina. Tonga teo aminy. Nampianatra azy ny teniny. Inona hoy izy misakana ahy tsy atao batisa? Nahita rano izy ireo. Natao batisa izy. Nandray izy an'i Jesosy. Tonga ny réveil. Tesesy tamin'ny andron'ny mpianatra. Maro ny nandray an'i Jesosy. Maro ny nibebaka. Maro ny nanolo-tena ho an'i Jesosy. Petera izay nampitsangana vehivavy anankiray izay maty. Tabita. Tabita, Jésus, Jésus. Tabita, elle est morte. Tomany ny olona rehetra satria vehivavy nalaza teo amin'ny tanàna tamin'ny asa soa nataony. Nanao asa tsara ho an'Andriamanitra. Tonga Petera nampitsangana azy. C'est le réveil. C'est le réveil. Ny maty hitsangana. Ny marary ho sitrana. Ny malemy hitsangana. Ny marenina handre. Ny jamba hiratra. C'est la puissance du Saint-Esprit. Personne ne peut arrêter les plans de Dieu. Les plans de Dieu. Personne ne peut arrêter. Personne ne peut arrêter. Personne ne peut arrêter. Tout ce que Dieu a mis, a planifié dans ta vie. Saotra Fanahy Masina. Réveil. Réveil. Le réveil. Le réveil. Le réveil arrive. Jésus. Le réveil arrive. Le réveil arrive. Jésus. Le réveil arrive. Réveil arrive. Car le temps est fini. Le temps est fini. Le monde entier va bouleverser. Je vais soulever le réveil là. Le réveil. Il est là, le Saint-Esprit de Dieu. Il est là. Personne ne peut arrêter mon plan, ainsi dit l'Éternel des armées. Personne ne peut arrêter mon plan, ainsi dit l'Éternel des armées. Réveille Madagascar. Réveille Madagascar. Jésus est vivant. Jésus est Dieu. Jésus est Dieu. Personne ne peut arrêter mon plan. Ainsi parle l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Il aura les temps difficiles. Personne ne peut arrêter les temps difficiles arrivent. Personne ne peut arrêter. Personne. Tout ce qui me cherche dans la vérité, il va voir ma gloire. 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 Ainsi parle l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. C'est moi qui ouvre la bouche. C'est moi qui ouvre la bouche. Préparez-vous, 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 préparez-vous. Misaotra Fanahy Masina. Préparez-vous. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra amin'ny teninao. Misaotra amin'ny teninao. Misaotra Fanahy Masina. Ka toi Dieu tu ne mens jamais. Toi Dieu tu ne mens jamais. Tout ce que tu as dit s'accomplit. Tout ce que tu as dit s'accomplit. Tout ce que tu as dit s'accomplit. Car tu es Dieu de la vérité. Dieu de la vérité. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Fenoy Ianao foana izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao foana izay Fanahy Masina. Mba ho feno mandrakariva izay. Jésus, Jésus, Jésus est Dieu. Jésus est Dieu. Jésus est Dieu. Aza matahotra ny loza rehetra izay ho avy amin'ity tany ity. Aza matahotra. Indro aho momba anareo mandrakariva mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Izaho efa ala ny talohanareo, Izaho efa ala ny talohanareo, Izaho ilay fahazavan'izao tontolo izao, Jesosy ny fahazavana. Izay manaraka ahy tsy mandeha maizina fa mandeha mazava, ilay fahazavana dia ianareo, ilay fahazavana dia ianareo, ilay fahazavana dia ianareo. Ilay fahazavana dia ianareo, ilay fahazavana dia ianareo. Ilay Fanahy Masina mitoetra ao. Ilay Fanahy Masina ao anatinareo dia fahazavana, fahazavana. Na dia ho maro aza ny hanenjika. Izaho eo aminareo. Izaho no momba anareo. Mitantana anareo amin'ny tanan-kavanako. Yesu, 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 Yesu Masia. Et roi des rois, le Seigneur du Seigneur, le Jésus vient de Nazareth. Jésus vient de Nazareth. Jésus. Hanao asa lehibe. Hanao asa lehibe ianareo. Mihoatra izay nataoko. Hanao asa lehibe ianareo. Mihoatra izay nataoko. Izany no teniko tamin'ireo mpianatra. Hanao asa lehibe mihoatra izay nataoko ary ianareo. Izany ihany koa no teny omeko anareo. Rabasekarababababas. Tsisy ajanona eo anoloanareo. Tsisy ajanona eo anoloanareo. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Ary paiso mba tatatata. Tsy misy mahasakana ny amin'ny asako. Tsy misy mahasakana ny amin'ny asa. Haleloia. Alléluia. Réveil, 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 réveil. Personne ne peut toucher à mes oints. Personne ne peut toucher à mes oints. Je l'ai choisi. Je l'ai choisi. Je l'ai choisi. Arrêtez de Fanahy Masina. Pourquoi le Saint-Esprit tourne ça encore? Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Tira. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ainsi parle l'Éternel des armées. Répentez-vous. Répentez-vous. Car il y a le murmure de jugement devant vous. Critique, jalouse, hypocrite. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Trafo aminay. Trafo aminay Jesosy. Trafo aminay Jesosy amin'ny fialonana, amin'ny fihatsaram-belatsihy. Samy kristiana aza. Fona Jesosy amin'ny fankahalana sy tsy fitiavana. Fona Jesosy mampitrafo aminay. Ny amin'ny fimenomenomana. Ny amin'ny fialonana, fankahalana, fanendrikendrehana, fitsarana ny hafa, fona Jesosy. Fona Dada, adrafo aminay. Adrafo aminay Jesosy. Adrafo aminay Jesosy. Rabashika rabababos. Oh, Saint-Esprit. Rabashika rababababa. La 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 bos. Fo rempli de jalousie, fo rempli d'hypocrisie. Repentance, repentance, repentance. Je suis pas dans les jalousies, hypocrisie. Oh Seigneur, pardonnez-nous. Pardonnez-nous, Papa. Bravo aminay Jesosy. Amindrafo aminay Jesosy. Fona izay Jesosy mifona ho an'ny zanakao rehetra. Fona Jesosy ao izay rehetra mbola ao anatin'izany. Mamindrafo Jesosy. Ny amin'ny tsy fitiavana, ny amin'ny fitsikerana anatin'ny fonay, ny amin'ny fanendrikendrena amin'ny fisainanay, na mijery olona fotsiny izay dia mitsikera mifona Jesosy. Mamindrà fo Jesosy na mihaino ny feony fotsiny izay dia efa marary ny fonay. Fona Jesosy amin'ny fialonana, amin'ny fankahalana. Mamindrà fo Jesosy. Ka toi tu es Dieu, tu vois tout. Ianao Andriamanitra dia mahita. Mahita ny olona rehetra. Mahita ny anatin'ny fo, mihaino ianao, mahita ianao. Hitanao na ny fo mitempo na ny isan'ny volon-dohanay dia fantatrao. Mifona izay Jesosy. Mifona satria eto ianao mahita anay. Eto ianao mijery anay Jesosy. Haleloia. Fona Jesosy. Io fo madio mandrakariva izay. Fisainana madio. Fiteny madio, fijery madio, fona Jesosy, fona Dada ô. Diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao ny lelanay, diovy amin'ny ranao ny sofinay, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny fisainanay, ny masonay, ny lelanay, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, zaho amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio. Ran'i Jesosy manadio anay. Ran'i Jesosy manasa anay. Aza jerena amin'ny tsy fahamendrehanay Jesosy ô. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Fona zay Jesosy ô diovy amin'ny ranao. Esory Jesosy ô ny fo mbola ratsy. Esory amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ilay ràn'ny zanak'ondry, ilay ràn'ny zanak'ondry, ràn'ny zanak'ondry, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy. Manadio manasa. Manadio manasa ny ranao Jesosy. Diovy aho Jesosy ô, diovy izay izay tonga eto, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy manadio ny fanahiko, ran'i Jesosy manadio ny fanahiko, ran'i Jesosy manadio ny fanahiko, ran'i Jesosy manadio ny fanahiko. Fialonana, fankahalana, fireharehana amin'ny fomba fiteny. fiteny, na amin'ny fijery, na amin'ny fihetsika, mifona Jesosy a, mifona Jesosy a, ary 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 ary, satria mbola tsy maty ny nofonay, ny nofonay tsy maty, ny nofonay mbola manjaka, mifona Jesosy a. Mifona Jesosy malala, amin'ny ranao izay Jesosy a, satria ianao dia eto anoloanay amin'izao fotoana izao, mijery anay, mahita anay. Ivavrahanao izay Jesosy, ra zanak'ondry, ra zanak'ondry, ra zanak'ondry, manadio ny fanahiko, manadio ny fanahiko, manadio ny tenako, amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako, Cherchez le Saint-Esprit. Vous cherchez le Saint-Esprit. Mais vous êtes encore dans l'hypocrisie. Et vous êtes encore dans les jalousies. Dieu n'est pas dans les mélanges. Dieu n'est pas dans les mélanges. Jesosy tsy mifangaroharo. Mitady ny Fanahy Masina antsika eto. Miantso ny Fanahy Masina antsika eto. Nefa mbola misy ao anatin'izany. Fanahy, Fanahy Masina manahoana izany no tadiavintsika? Matoa miteny Fanahy Masina misy ao anatin'izany tsika izay eto. Quel Saint-Esprit tu cherches? Le Saint-Esprit, c'est la sainteté. C'est la pureté. Fidèle à Jésus. Mahatoky. Tsy misy fihatsaram-belatsihy. Tsisy fanendrikendrehana, tsisy na mijery le olona anao efa misy ao fitsikerana. Tsy hisy fanahy masina ho tonga zany eo na antsoinao. Haleloia. Izay mahatonga ny réveil tsy olona maro mihitsy manomboka amin'ny réveil. Fa manomboka amin'ny olona iray na roa na telo. Satria rehefa maro mifankahala, mifampialona, mifanenjika, mifampiatsara velatsihy, tsy hisy zavatra ho tonga zany Fanahy Masina andrasanao zany eo, tonga. Ny mpianatra niray saina, niray fo, niray fijery, niray fiteny, niray fo, niray fisainana. Manao mampalahelo ny Fanahy Masina ny anao. Hitan'i Jesosy anie tsika e. Manao mampalahelo ny Fanahy Masina. Raha vao misy ao fankahalana, fihatsarambelatsihy, menomenona madinidinika anatin'ny fonao, fisainanao ao, hitan'i Jesosy. Fitsikerana. Tsy mitovy mihitsy ny fiasan'ny Fanahy Masina amin'ny olona tsirairay. Fa raha tsy izay ianao miteny ratsy ny Fanahy Masina. Arrêtez de juger les gens. Efa miverina foana omaly Fanahy Masina efa niteny an'izay. Encore il répète encore aujourd'hui. Mbola misy foana ao anatin'izay juge, juge mitsara. Aza mitsara fa mbola ho tsaraina tsika. Nampianatra antsika hoe ahoana ny fiarahana amin'ny Fanahy Masina, ahoana ny ny hanaovan'ny namana ny Fanahy Masina hidiran'ny danitra, mbola misy ihany anatin'ny hypocrisie. Alléluia. Mbola misy ihany ao anatin'ny mihatsara velatsihy. Alléluia. Diovy ny fonao, mananana manàna fo madio. Miezaha hoe amboaro aho Jesosy ô. Mba tsy ho isan'izany, mba tsy hialona, mba tsy hihatsaravelatsihy. Azonao onction hosotra io moramora. Azonao hidiranao amin'ny lanitra io moramora. Izany fihatsarambelatsihy fialonana izany, zaza ara-panahy. Zaza ara-panahy. Toetran'ny mpamosavy ohatr'izany sorcier. Mankahala ny rahavaviny. Na izy ireo samy ireo io aza mpiara-miasa io mbola mifamotika. Zareo mpamosavy. Matahotra na zareo manova satria raha vao hitan'ny zareo ny sasany ohatra ambonimbony dimension dia idivan'ny sasany satria samy te hahazo an'ilay dimension. Ohatr'izay ny amin'ny tontolon'ny haizina. Zareo ihany nampifampitehin'ny satana ao losifera ao. Dia na zareo mandeha isan-kariva eo miala amin'ny vatana io matahotra ihany koa sao dia ny namany koa hamono anazy. Ka izay izany na dia hoe kristiana mbola hitovy amin'izay ihany koa ianao, hitovy amin-dry zareo place-ny zareo. Place-ny zareo tsy tokony place hisy anao intsony izany. Mila mitombo fa tsy ho zaza, zaza ara-panahy lava, omena ronono lava, tenenina lava, ny zaza no tenenina lava foana. Dia malahelo ilay ray aman-dreny dia tahaka an'izay koa ny Fanahy Masina. Malahelo. Hangataka antsika ran'i Jesosy, ho diovin'i Jesosy amin'ny rany ny fontsika, hangatahantsika indray ny ran'i Jesosy hanadio ny fonao io. Io fonao io angataho amin'i Jesosy ho dioviny. Jésus. Efa eo ny Fanahy Masina mahita ny retraretra. Hitany. Hitany ny fonao io, hitany ny fisainanao io, hitany ny fijerinao io, hitany ny teny rehetra aloaka amin'ny vavanao, hitany, henony. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny fonay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko. Ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy manadio ny foko. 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 Ranao Jesosy manadio ny fisainako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako maloto. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Angatahanao amin'i Jesosy, dioviny amin'ny rano ny fonao, ny fisainanao, ny lelanao, diovy amin'ny ranao Jesosy e. Haleloia. Ranao Jesosy ô manasa ny fisainako. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô manasa ny sofiko, manasa ny lelako, manasa ny foko. Ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manasa ny foko, manasa ny lelako, manasa ny masoko, manasa ny fisainako, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, Jésus, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio ny foko, manadio ny lelako, manadio ny fisainako, manadio ny foko, manadio fieritreretako, ranao Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, manasa manadio, manasa manadio, manasa manadio, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny lelako, manadio ny sofiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny foko, manadio ny lelako, manadio any ranao, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, koriana ny rano Jesosy, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, diovy Jesosy ny foko, diovy Jesosy ny fisainako, diovy Jesosy ny lelako, diovy Jesosy ny masoko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano zanak'ondry, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa. Haleloia. Amen. Heverintsika moramora moa zavatra mahazo azy amin'ny tory eto a. Za manazava isan'andro eto ny fahamarinana mitafoka mahazo ahy satria za tsy manambara an'izany manko. Noho ny hamonjena ny fanahin'ny hafa. Ianao koa anisan'izany nefa ianao kristiana zanak'Andriamanitra. Miady amin'ny devoly. Maheno koa na izy ireo monde des ténèbres mahita e. Vao vita ny vavaka sy ny fizarana ataoko eto dia tafoka ny mahazo ahy. Vao mba maka aina kely aho ny nikipy ny masoko, tafoka mahazo ahy. Fais attention avec Dieu parce qu'il voit tout. Il voit tout. Za tsy tezitra fa miteny aho mba hanarina antsika amin'ilay toetra. Izany famatorana ara-panahy izany tsy ahitana an'izany intsony. Dingana voalohany ange izay miala amin'ireo e. Izay vao azonao hosotra tadiavinao sy hosotra amin'ny Fanahy Masina io toetra ao anatinao. Reny asan'ny nofo daholo ireo, nofonao. Ampiasain'ny nofonao io dia mety ianao dia mety tsara velatsihy dia mitsaratsara dia mialona, bitsibitsika, menomenona. Nefa Fanahy Masina antsoinao. Tsy hidina mihitsy ny Fanahy Masina raha tsy mahafehy an'ireo ianao. Raha tsy manana discernement ianao. Olona efa matotra azon'i Jesoa antoka nomeny ny fanahiny. Hitondra ny fanahiny. Fa ianao ary na hahafehy ilay nofonao, tsy hanana fo mialona aza tsy vitanao. Tsy hainao mamehy an'izay na mihatsaravelatsihy. Alléluia. Tsy maintsy maty ireo retraretra ireo vao hitanao izany hery sy hosotry ny Fanahy Masina izany. Izay ianao vao manao miracle fahagagana manaraka. Fa ny nofonao aloha maty. Le fihatsaram-belatsihy, le fialonana, fankahalana, tsy fitiavana, avonavona, fireharehana, reny aloha mila maty. Zay vao midina ny herin'ny Fanahy Masina. Amboariny ny Fanahy Masina androany, amboariny ny Fanahy Masina rahampitso, amboariny Jesosy afak'ampitso, amboarina, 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 amboarina fotoana mandeha, amboarina, amboarina. Tsy mety miova. Haleloia. Ohatran'izany lava ny teniko. Dia hanolo-tena antsika. Raha ny fo nanao teo tamin'ny fonao nibebaka dia angataho amin'izay manolora tena azafady ho an'i Jesosy hoe tia aho Jesosy hoe manomboka izao hiala amin'ny ratsy rehetra. Fanoloranao tena dia fanekenao fanekenao an'i Jesosy hanjaka amin'ny fiainanao. Avelanao izy hanjaka araka ny teny teny amin'ny voalohany ilay sitrapony Jesosy. Izay ilay hoe izy no manjaka. Ohatra zao tonga le satria miditra foana le feon'ny nofo ohatra. Dia tafiditra amin'ny fieritreretanao. Aza mino an'izany ohatra na mitsikera tonga le fieritreretana fitsikerana. Tohero. Jesosy avia. Jesosy manjaka ato miala ato ianao roaho izy. Haleloia. Jesosy ô manjakà Ianao. Manjakà Jesosy ato anatiko. Manjakà Jesosy ô. Anjakao izay Joby malala ô satria tianay Jesosy ô Ianao no hanjaka. Jesosy ô tsy vitanay nefa zany fa mila Anao zay Jesosy ô. Mila Anao zay hanjaka Jesosy amin'ny fisainana. Mila Anao zay Jesosy hanjaka anatin'ny fonay. Mila Anao zay Jesosy hanjaka amin'ny fijerinay. Manjakà Jesosy ô. Aoka Jesosy ny fijerinay mba ho fijery madio. Aoka Jesosy ny fisainanay mba ho fisainana madio. Satria Ianao dia ny tena atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Satria Ianao dia Andriamanitra masina, mankahala ny ratsy rehetra. Ka ankehitriny aho Jesosy ô manolotra ny tenako. Atolotro Anao Jesosy ô ty tenako ty. Atolotro Anao Jesosy anjakainao. Foiko ho Anao Jesosy ô. Anjakao ho Anao Jesosy ô. Tomoera Jesosy aty amiko Ianao. Tomoera ato anatiko Ianao Jesosy ô. Tiako Ianao Jesosy ô. Tiako Ianao hanjaka tanteraka Jesosy. Manjakà amin'ny fiainako amin'izao tokantrano izao. Manjakà amin'izao vidéo izao anao izao Jesosy. Manjakà Jesosy amin'ny asanao izay rehetra omaninao amin'ny fiainako. Manjakà Jesosy ô amin'ny asa ara-nofo, amin'ny asa ara-panahy. Manjakà amin'ny vola, manjakà amin'ny zanako, manjakà amin'ny ankohonako. Manjakà ao Jesosy ô. Manjakà aminay tsirairay avy izay tonga eto. Tompo malala, aoka Ianao no hameno anay tanteraka, Tompo malala. Aoka Ianao hameno anay tanteraka, Jesosy ô. Ka hiala, Tompo, izay rehetra tsy avy Aminao. Hongotanao izay rehetra tsy nambolenao. Fa manjakà Ianao, Jesosy ô. Ho fitoeran'ny Fanahinao Masina ny tenanay. Satria izay dia tempolinao Ianao. Tempolin'ny Fanahy Masina, satria ny Fanahinao dia masina, ny Fanahinao dia tsy tia loto, ny Fanahinao dia marina, koa midina Fanahy Masinao hitoetra ato anatinay Ianao, hanjaka ato anatinay Ianao, avia Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, manjakà ato anatiko Ianao, satria izaho dia zanakao, satria izaho dia mpanomponao, nofidinao, Fanahy Masinao. Jesosy ô, avia manjakà, avia manjakà Jesosy ô, manjakà ato anatiko Dada ô, manjakà ato anatin'ny foko Jesosy ô, ho lapanao ny foko, ho lapanao ny foko, ho itoeranao ny foko, ho itoeranao ny foko Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, ka tsisy tasitasy ao anatin'ny foko, tsisy lotoloto ao anatin'ny foko, tsy hipetaka ao na ny fihatsaram-belatsihy, tsy hipetaka ao ny lolompo, Tsy hipetraka ao, tsy ho tafapetraka ao izany Jesosy, ny fialonana, ny fanafintohinana, ny fahatezerana, ho esorina ao daholo ny biby rehetra, ny biby maloto rehetra, fa Ianao no hitoetra, Ianao no hitoetra ao anatin'ny foko, ka ho fo mamirapiratra, ho fo hangatsakatsaka madio no hitoeranao Jesosy ô, mitoera aty anatiko Ianao Jesosy ô, mitoera aty anatiko Ianao Jesosy ô, mitoera aty anatiko Ianao Jesosy ô, manjakà aty anatiko. Ianao Jesosy ô, manjakà aty anatiko Jesosy ô, tahaka izay koa ny amin'ny fisainako Jesosy ô, manjakà Ianao amin'ny fisainako, ka amin'io fisainako io dia Ianao foana no ataoko voalohany, Ianao foana no eritreretiko, Ianao foana Jesosy no saintsainiko, ny asanao, ny didinao, ny fitsipikao, manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, amin'ny fisainako io, amin'ny fisainako io, anjakao tanteraka. Teraka Jesosy ô, ongoa Jesosy ô, ny fisainana mitsikera, ny fisainana mankahala, esory Jesosy ô, ongoto hatramin'ny fakany Jesosy ô, fa aoka Ianao no hanjaka, aoka Ianao ny hanjaka, aoka Jesosy Ianao ny hanjaka amin'ny fijeriko, hiala ny kirana, hiala ny maloto rehetra amin'io masoko io, ny fitsiriritana, Jesosy ô, esory, fa aoka Ianao no hanjaka, ny masoko dia ho masonao, ny masoko dia hifaly hibanjina Anao, ny sofiko anjakao, anjakao ny lelako, anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, ka izay rehetra aloakan'ny vavako dia Ianao, izay rehetra teneniko dia Ianao, ho vavolombelonao, Anao ny asanao, ho irakao, manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, que ton règne vienne, ho tonga. Tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka any an-danitra. Ny sitraponao irery ihany no tanteraka Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô, manjakà Jesosy ô, manjakà amin'ny fiainanay, manjakà amin'ny hoavinay, manjakà amin'ny tokantrano misy anay, manjakà amin'ny ankohonanay, Manjakà amin'ny asanay, manjakà Dada malala ô, avia Jesosy ô manjakà, ary izay koa hiaraka hanjaka aminao rehefa tonga ianao Jesosy ô, hiaraka hanjaka hiaraka aminao izay Tompo malala ô, hiaraka hitoetra eo anilanao izay Tompo malala ô. Kerabosekarabababos. Hanjaka hiaraka aminao izay Jesosy ô. Hanjaka hiaraka aminao izay Jesosy ô. Hanjaka hiaraka aminao izay Jesosy ô. Hanjaka, omenao toerana izay, omenao place izay ao an-danitra ao. Efa manomana ny toerana hisy anay ianao Jesosy ô. Efa ao daholo ianao ny fitoerana rehetra. Efa ao daholo ny seza rehetra. Fanahy Masina ô, Jesosy ô, hiaraka hanjaka aminao izay, manomboka ety an-tany ka hatrany an-danitra. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Anjakao hatramin'ny faran'ny fiainako. Anjakao hatramin'ny faran'ny fiainako. Anao aho Jesosy. Tsy manana afa-tsy Ianao intsony aho. Ianao ny antom-pisiako. Ianao ny antom-pivelomako. Ianao no maha-toy izao ahy, Ianao no mampijoro ahy, Ianao Jesosy malala ô, Ianao no mahalala ny isan'ny volon-dohako, Ianao mahafotsy ny volon-dohako, Ianao mahalala ny isany, Ianao mahafantatra na ny afaka iray minitra amin'ny fiainako, na ny afaka iray segondra amin'ny fiainako. Misaotra Jesosy fa efa manjaka Ianao, manjaka tanteraka amin'ny fiainako, manjaka tanteraka amin'ny hoaviko, manjaka Jesosy satria Ianao no antsoiko hanjaka foana amin'izay rehetra ataoko. Tsy afaka mandeha merin'ny tenako aho, tsy afaka mandeha amin'ny fahalalako aho, fa Ianao foana no angatahako, Ianao foana no itenenako Jesosy ô, alohan'ny Ianao ny zavatra rehetra. Ka dia misaotra Jesosy ô, fa efa manjaka Ianao, fa efa manjaka Ianao amin'ny fiainanay. Misaotra Dada. Mangataka antsika amin'i Jesosy hampitombony ny finoantsika, ny fitiavantsika Azy, ny fahatahorantsika Azy. Izay zavatra telo izay angatahantsika Aminy, hitombo ny finoantsika Azy, hitombo ny fitiavantsika Azy, hitombo ny fahatahorantsika Azy, hitombo ihany koa ny fanantenantsika Azy. Satria tsika raha tsy manantena Azy tsika, dia inona koa moa ny zavatra ho azonao atao? Fa Jesosy antenainao mahatonga anao mbola mangetaheta Azy foana eo. Ka ataovy tena hoe hanantena Azy foana ianao. Mila manana fanantenana zany tsika dia an'i Jesosy. Tsy manantena le zavatry ny tany. Tsy manantena olona, tsy manantena ny vola, tsy manantena asa, fa manantena an'i Jesosy. Fanantenanao Jesosy eo amin'ny fiainanao. Amen. Fa raha zavatra efa hitantsika maso no mbola antenaintsika, Dia tsy hitako inona koa no mbola antenainao. Fa Jesosy, Jesosy no mila antenaintsika, fanantenantsika farany. Fanantenantsika fa Izy no hitondra antsika. Efa miala amin'ity tany ity tsika, Izy no hitsena antsika. Izany hoe ataovy fanantenana amin'ny fiainanao Jesosy. Vavaka antsika. Jesosy ô, ampitomboy Jesosy ô ny finoako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny finoako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fahatahorako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fitiavako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fahatahorako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fitiavako Anao. Ampitomboy Jesosy. Ampitomboy Jesosy ô ny finoako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny finoako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny finoako Anao. Ampitomboy ny fahatahorako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fitiavako Anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fanantenako Anao. Hitombo ny fanantenako Anao. Hanantena Anao foana aho na mbola tsy hitako ary na mbola tsy fantatro ary aiza ny tondranao ahy dia manantena foana an'i Jesosy aho, manantena anao ilay fiainana, manantena anao ilay fiainana, manantena anao aho Jesosy aho, ampitomboy ny fanantenako Jesosy aho, ampitomboy ny finoako Jesosy aho, ampitomboy Jesosy ny fitiavako, ampitomboy Jesosy ny fahatahorako anao. Ampitomboy Jesosy ô ny fitiavako Anao, ho tia Anao amin'ny foko rehetra, amin'ny saiko rehetra, amin'ny heriko rehetra. Jesosy malala ô, hitombo ny fitiavako Anao, hitombo ny fahatahorako Anao. Hatahotra Anao aho na misy mahita na tsisy mahita, na misy olona na tsisy olona. Hatahotra Anao ratsy, hatahotra na hisy zavatra ratsy handalo amin'io foko io dia matahotra aho. Raha misy zavatra ratsy mandalo amin'io fisainako io dia matahotra aho. Raha misy zavatra ratsy mandalo ao anatin'ny fieritreretako dia efa matahotra aho ka mibebaka haingana. I Jesosy ô, manjakà, manjakà Jesosy, manjakà. Mitomboa Jesosy ô, mitomboa ato anatiko Ianao, mitomboa ato anatiko Ianao, mitomboa ato anatiko Ianao, mitomboa Jesosy, ampitomboy, ampitomboy Jesosy ô ny fitiavako, ampitomboy ny fatahorako, ampitomboy ny fanantenako Anao, ampitomboy ny finoako Anao, ka hino Anao mandrakariva, hatoky Anao mandrakariva Jesosy ô, ny finoako hitombo hisandratra Ianao Jesosy ao amin'ny fiainako, hisandratra Ianao Jesosy amin'ny fiainako, hisandratra Ianao Jesosy amin'ny fiainako, hisandratra Ianao amin'ny fiainako, hisandratra Ianao amin'ny fiainako, hisandratra Ianao Jesosy amin'ny fiainako. Haleloia. Haleloia. Ny anaranao foana no hisandratra Jesosy. Ny anaranao foana no ataoko voalohany Jesosy. Ianao foana no indraindraiko Jesosy. Raha mbola velona dia Ianao no fanantenako. Raha mbola velona dia Ianao no fanantenako. Ianao no irenako. Ianao no ijoroako. Ianao no antenaiko. Ianao ny antom-pivelomako Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen, amen. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka antsika ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy avy any amin'ny anatin'ny rano ary ihany koa foanantsika izay programa rehetra omanin'i Satana, omanin'ny fahavalo, izay plan rehetra omanin'izy ireo amin'ny fiainantsika dia efa ravahantsika izany, efa fataontsika eto foana izay dia roahantsika ny fanahin'ny famosaviana, n'inon'inona ny teny rehetra fa satria efa maraina antsika izao fa mety misy teny naloakan'ny vavan'izy ireo nanozona antsika, foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Manao teny ozona izy ireo. Izay nanomezako le Salamo 109 79 le vakina omaly. Manozona anao tsy ahoana tsy ahoana, dia ny ratsy anao tsy ahoana tsy ahoana, dia ireny mitovy amin'ireny tsika raha ohatra ka mbola ao anatin'ny toetrantsika ohatran'ireny izany. Ohatran'izay hoe mbola ao anatin'ilay hoe ianao mankahala olona. Amen. Namana ratsy ireo olona dia ozona entinao ho an'ny hafa iny tsy mety. Alléluia. Ho ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Satria tsika na dia maraina na atoandro hariva dia afaka mandroaka devoly. Jesosy malala, raisinay ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay, izay nanirahanao ny mpianatra fahiny hoe mandehana ianareo mitory ny filazantsara ary nomenao ny hery sy ny fahefana izy ireo nandroaka ny demonia, nandroaka ny demonia, nanasitrana ny marary. Tompo ô, izay koa ankehitriny dia omenao ny hery sy ny fahefana araka ny teninao ao amin'ny Marka toko faha-11 izao famantarana izao nanaraka izay mino. Handroaka demonia amin'ny anarako izy, hiteny amin'ny fiteny izay mbola tsy hainy izy. Eny, fa na dia hisotro zava-mahafaty dia tsy hampaninona azy izany. Hametra-tanana marary izy dia ho sitrana anie. Koa ankehitriny, Jesosy ô, dia horavako amin'ny herinao, horavako amin'ny sabatrao, Jesosy ô, ny asan'ny maizina rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahin'ny zazavavindrano, fanahin'i Jezabela, fanahin'ny krokodila, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano maka endrika olona, Jesosy ô, na aiza na aiza Jesosy misy azy, na izy iraka an'i Satana, andeha hamono anay, handringana, handrava ny asanao, hanapotika ny ara-panahinay, dia efa torana amin'ny ranao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao ny asan'izy ireo Jesosy ô, ny olona omanin'izy ireo handavo anay dia. dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava amin'ny anaranao Jesosy. Rava amin'ny anaranao Jesosy. Jesosy ô, raha tsy plan avy aminao dia rava izany. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy ny fandrika rehetra alefan'izy ireo, ny piège rehetra alefan'izy ireo andavoana anay dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny afonao Jesosy ô mandrava, ny afonao Jesosy ô mandrava ny plan rehetra avy any anatin'ny rano. Jesosy ô, niniana ny réunion atsangan'izy ireo tany Jesosy ô, ny resaka, ny teny, ny ozona, ny plan rehetra Jesosy ô omanin'izy ireo dia efa ravako amin'ny afonao, ravako amin'ny herinao, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy ny liste rehetra izay soratin'izy ireo ka any ny anarako Jesosy anatin'ny liste dia efa ravako dorako amin'ny afonao dorako amin'ny arabashekarababa ran'i Jesosy mandrava ny anarako mamafa ny anarako ao anatin'ny listan'izy ireo ran'i Jesosy ran'i Jesosy ran'i Jesosy ran'i Jesosy mandoro ran'i Jesosy mandoro ny olona irahan'izy ireo Jesosy ao anatin'izany Jesosy malala ô, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, il va tomber à honte, il va tomber à honte, que ton feu dévorant les brûle, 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 tout ce qui vient des mondes des ténèbres, qui vient m'attaquer, qui vient m'attaquer, qui vient prendre les formes des humains, mais il est démon, détruise-les papa, détruise-les papa, détruise par ton feu, détruise par ton épée, au nom de Jésus. Toute leur préparation, la nourriture qu'ils ont préparée pour me donner, les nourritures, il a les poisons, détruise-les, brûle papa, brûle par ton sang, brûle par ton sang, leur restaurant, les brûle par ton sang, les brûle par ton sang, leur plan papa, brûle, détruisez-les papa au nom de Jésus. Alléluia. Ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny menarana, ny fanahin'ny dragona dia efa torako amin'ny afonao, torako amin'ny afonao, afonao mandoro, afonao mandrava, afonao Jesosy ô, afonao mandravarava ny asan'ny dragona, ny esprit-n'ny dragona rehetra Jesosy ô, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao, ny afo aloakan'ny vavany, ravana amin'ny ranao, ravana amin'ny ranao, satria ny ranao dia afo, rano, Afo mandevodevo ny afon'ny ranao Jesosy ny afon'ny ranao Jesosy mandevona izay rehetra avoakan'ny dragona mandevona izay rehetra avoakan'ny dragona ny lohan'ny menarana tapaka ny lohan'ny menarana tapahana amin'ny sabatrao satria efa nekrazenao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy rabashekarabababa horiabakarabashekarabarabarararara horiabaskarabababashekarababababa Horia baba baba Jesosy malala ô. Ianao mahita ny miafina rehetra. Ianao mahita ny miafina rehetra Dada malala ô. Ny démon rehetra miafokafona amin'izao trano izao. Ny caméra cachée rehetra efa torako amin'ny afonao. Torako amin'ny afonao. Torako amin'ny afonao. Ny afonao mandoro Jesosy. Afonao mandoro. Il va brûler. Il va brûler. Il va brûler. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ka ton feu dévorant, ton feu dévorant les brûle leur caméra, leur caméra papa, leur caméra les brûler, les détruisez. Et les gens qui sont envoyés papa, détruisent par ton feu, détruisent par ton feu. Il va tomber, il va tomber au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Ny afonao Jesosy ô manontoro, manontoro, mandrava ny fanahy manambady, ny fanahy mifampisaviana rehetra, ny ozona, ny teny rehetra naloaka ny vavan'izy ireo. Jesosy ô raha foanako izany amin'ny ranao, foanako amin'ny ranao, foanako amin'ny ranao, ny fanahy mifampisaviana rehetra Jesosy ô, ny afokafona rehetra Jesosy ô, na fantatro io na tsy fantatro io dia efa doro amin'ny afonao, doro amin'ny afonao, ny teny rehetra naloaka ny vavan'izy ireo, ny soratra rehetra nosoratin'izy ireo, ny blocage rehetra ataon'izy ireo, arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Arodako amin'ny anaran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy tonga avy mandoro ny fanahin'ny fanambadiana, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, rava ny asan'izy ireo, na olona io maka endrika biby, na olona io tonga manafoka anay, ny fanahy manambady manafoka anay, fa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, mandoro, mandoro ny tenany mandoro, satria ny afonao Jesosy dia afo mamay, afo mandoro, feu dévorant, misaotra Jesosy. Misaotra Dada malala ô. Haleloia. Haleloia. Izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainako Jesosy. Izay rehetra nangalarin'izy ireo amin'ny fiainako Jesosy. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré papa. Tout ce que tu as préparé dans ma vie, tout ce que tu as préparé dans ma vie, j'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré. Les rois, les reines tombent au nom de Jésus. Les rois, les reines, je renverse au nom puissant de Jésus. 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 Alléluia. Amen, amen. Eto mampahatsiahy ny Fanahy Masina. Ny Paoly izay voalazantsika teo. Jereo tsara ny piezin'i Satana. Ohatran'io piezin'i Satana ny fiainantsika. Fa niaraka nikomy izy ireo. Hamono an'i Paoly fa moa tsy nihinan-kanina izy ireo manomboka maraina mandra-paharivan'ny andro. Dia mody hoe angatahana izany i Paoly hoe ho tsaraina ho eny amin'ny tempoly nefa amin'iny no hamonoan'izy ireo azy. Ka raha ianao tsy manana an'i Jesosy fa mandehandeha fotsiny, mila manana fanahy fahendrena. Dia mora azon'izy ireo. Mila mana fahalalana intelligent. Le fanahy fiton'Andriamanitra, pire averiko ange eto izay zavatra izay. Fa raha tsy izay ianao lavo. Amen. Fandresena ngeza be ny azon'i Paoly. Ny jentilisa nandray an'i Jesosy. Fa jereo ny le le olona hamono azy be dia be. Fa Jesosy nomba azy. Misaotra Jesosy ô. Nous célébrons ton nom. Nous célébrons ton nom, Seigneur Jésus. Alléluia. Jésus, t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Alléluia. Majesté. Alléluia. À lui la majesté. À Jésus. À Jésus. Soit louange, honneur et gloire. Alléluia, majesté Jésus. Majesté. Suprême autorité. Du haut des cieux, son règne vient sur tous les siens. Majesté, à lui la majesté. À Jésus, Alléluia, soit louange, honneur et gloire. Majesté, Alléluia, suprême, suprême autorité. Du haut des cieux, son règne vient sur tous les siens. Alléluia. Oh, la terre remplie de ta gloire, la terre remplie de sa gloire. Alléluia. Ao anatin'izany tsika satria tapaka micro-ko teo tsy tadidiko nanokatra azy. Vavaka atsika ho an'ny kristianina, vavaka atsika ho an'ny firenena. Halleloia. Jesosy malala ny firenentsika, ny firenena tondran'i Jesosy atsika, entsika amin'i Jesosy. Halleloia. Jesosy malala, vavaka manokana zay ho an'ny firenena Madagasikara. Jesosy eo eto anatrehanao a Jesosy eo mandohalika mivavaka manomboka manomboka any amin'ny président ka hatrany amin'ny vahoaka madinika indrindra. Jesosy eo, ao ny eo anatin'ny ady ao. Jesosy eo, ny mbola lavitra anao, tsy mahalala anao ao, ny manompo Andriamanitra ny Bala ao, ny manaraka ny fampianaran'ny diso zay rehetra manjaka ao amin'ny fireneko. Jesosy hoe bebako eto anatrehanao fa hoy ianao, raha ny olona izay natsoiko tamin'ny anarako izy anao hitady ny tavaka hanetry tena hitady ahy, dia hieno azy aho ianao, Tompo. Ko ankehitriny Jesosy dia mandohalika eto anatrehanao ho an'ny fireneko, vavaka manokana ho an'ny fireneko, dia ny firene Madagasikara. Jesosy ô, mamindrafo. Jesosy ô, aoka ny voninahitra ao hiposaka amin'ny firenenay, aoka ny fahamarinanao njaka amin'ny firenenay, aoka ny fahamasinanao njaka amin'ny firenenay. Jesosy malala, Jesosy ô, tia Jesosy ô, manaiky ny iraka zay nandranao ahy, ny iraka zay nandranao ahy. Jesosy, eto ambavaka eto anatrehanao. Jesosy ô, ny firenenay, Jesosy ô, mila anao, ny firenenay mila anao. Jesosy malala ô, ny andriamanitra ny Bala rehetra, Jesosy ô, ho esorina ao amin'ny firenenay, ny andriamanitra ny Bala tsy miteny rehetra, Jesosy ô, fa ny voninahitra ao ny posaka, ny voninahitra ao hiposaka amin'ny firenenay. Jesosy ô, vavaka manokana ihany koa ho an'ny firenena hitondranao. anay tsirairay avy, na aiza na aiza izany Jesosy ô, ny any France, any Europe, Canada, Amerika, na aiza na aiza Jesosy ô, Jesosy ny Asiatika na Arabo rehetra, entinao am-bavaka eto anatrehanao aoka ny fahazavanao hiposaka Jesosy eo amin'ny firenena, aoka ny fahazavanao hiposaka amin'ny firenena Jesosy malala ô, satria ho avy tsy ho ela Ianao Ianao, ho avy tsy ho ela Ianao Jesosy ô, Tompo malala ô. Aoka Ianao no hanjaka amin'ny firenena rehetra. Entina am-bavaka eo anatrehanao ireo mbola tsy mahalala Anao, ireo président, ireo gouvernemanta, n'iza n'iza Jesosy malala ô. Ny ao anatin'i Jesosy ô, fanaovana kolikoly, ny mbola manompo Andriamanitra tsy izy, ny mbola ao anatiny manompo Andriamani-kafa dia vavahana eto anatrehanao Jesosy ô, ifonana eto anatrehanao. Ao ihany koa Jesosy ô, ny mpitondra firenena rehetra izay ao anatin'ny franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, mibebahana eto anatrehanao Jesosy ô, mibebahana eto anatrehanao Tompo, mifonana eto anatrehanao Tompo malala ô, izay rehetra mbola manao tsinontsinona anao, mbola ao anatin'izao tontolo izao, ifonana eto anatrehanao, ao anatin'izany izay rehetra mbola tsy nandray anao Jesosy ô, ifonana, ibebahana eto anatrehanao Tompo ô, reo anatin'ny fijangajangana, eo anatin'ny homosexuel, lesbienne, rehetra rehetra Jesosy ô, mbola ao anatin'izao fanao izao tontolo izao dia ibebahana ny fisotroana toaka, ny fijangajangana. Vavaka manokana Jesosy ho an'ny kristianina rehetra na iza na iza io Jesosy malala ô. Tompo malala ô, mivavaka manokana ho an'ny kristianina. Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô. Ho an'ny pasitera, mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô, ny evanjelista, ny diakona, ny mpiandry, ny olona rehetra nametrahanao ny asanao Jesosy ô. Misy mandalo ady amin'izao fotoana izao. Misy mandalo ady amin'izao fotoana izao. Ianao no hampahery, Ianao no hampitraka Jesosy malala ô. Midira tsetra Ianao Jesosy ô. Midira tsetra Ianao Jesosy ô. Ny amin'ny kristiana, ny zanakao rehetra maneran-tany, mandohalika eto anatrehanao ô. N'iza n'iza mandalo ady amin'izao fotoana izao, ampitrakao, ampitsangano Jesosy ô. Areno Jesosy hitsangana indray hitady Anao. Raha misy ny kivy Jesosy ô, omeo hery, omeo hery Jesosy ô. Satria tsy nomenao fanahy osa izay fa fanahy mahery. Tsy nomenao fanahy osa izay fa fanahy mahery Jesosy ô. Jesosy aoka hiray saina ny kristiana, aoka hifankatia ny kristiana, aoka hifampitondra am-bavaka ny kristiana, hifampitondra ny fahalemen'ny hafa. Jesosy malala ô, satria izay iray ho any an-danitra ho ianao, iray izay ho any an-danitra Tompo malala ô. Fa mangataka ny famindramponao. Vavaka manokana koa Jesosy anie lipa-dahy eto anatrehanao Jesosy ô. Ao anatin'ny adin'ny mpanomponao, ao anatin'ny adin'ny mpaminaninao Jesosy ô. Aoka ianao hiditra an-tsetra Jesosy ô. Jesosy malala ô. Raha ohatra ka plan-nao izany Jesosy dia ny voninahitrao no hiseho. Fa tsisy mahasakana rehefa ianao miasa, tsisy mahatohitra rehefa ianao miasa. Na aiza na aiza ny toerana misy azy amin'izao fotoana izao, na any am-prison, na aiza na aiza, na any anaty lakato, ianao dia manafaka Jesosy ô. Tahaka ny nanafahanao an'i Petera, naniraka ny anjely ianao ka nanafaka azy. Jesosy ô, mahay zava-mahagaga ianao, tsy takatry ny saina, satria natao hiray saina izay, atao hifampivavaka izay. Koa mitsangana eto anatrehanao, mandohalika eto anatrehanao aho Jesosy ô. Hanafaka azy ianao. Jesosy, hamonjy azy ianao Jesosy ô. Hamonjy azy satria zanakao i Jesosy ô. Mpanomponao i Jesosy malala ô. Haleloia. Ny tananao mahery no hidina Jesosy amin'ny mpanomponao. Tananao mahery Jesosy hidina any amin'ny toerana misy azy Jesosy hanafaka azy ianao. Satria Andriamanitra lehibe ianao. Andriamanitra lehibe ianao. Andriamanitra ambony Ianao, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra Ianao, fa izany dia efa fampaherezana ho anay, hiomananay amin'ny fanenjehana ny kristiana izay ho avy, fampiomanana ho anay mba hijoro hatramin'ny farany izay tsy hatahotra ny hanjo ny nofonay, tsy hatahotra an'ity vatanay ity n'inon'inona nanaovana azy, fa hijoro izay Jesosy eo mandra-pialana amin'ity tany ity, hanaraka Anao na hatramin'ny fahafatesana aza. Misaotra Jesosy ô, tahaka nanomezanao ny tantaran'i Paoly Jesosy ô, izay nijoro hatramin'ny farany, nanambara Anao Jesosy ô, na nanoloana ny teo amin'ny prezida, nanoloana an'ireo mpanjaka, ka dia isaorana Ianao Jesosy ô, ny hery lehibe omenao anay, ny hery lehibe omenao anay Jesosy dia reharehanay izany. Misaotra Jesosy ô, misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Raha misy amin'izao fotoana izao Jesosy ao anatin'ny olana, ao anatin'ny tsy fahasalamana, sitrano Jesosy ô. Raha misy ao anatin'i Jesosy malala ô, tsy fananana asa, olana ara-bola, olana ara-kasa Jesosy ô, olana tokantrano, aoka Ianao handamina an'izany rehetra izany, aoka Ianao hidratsetra amin'izany rehetra izany Tompo malala ô. Misaotra Tompo ô, mankasitraka Anao aho Jesosy ô, fa mitsinjo ny zanakao rehetra Ianao n'aiza n'aiza amin'izao ora sy fotoana izao. Izay rehetra manatrika eto koa Jesosy ô, N'inon'inona ny ady atrehin'izy ireo, midira tsetra Ianao Jesosy ô, midira tsetra amin'ny zanakao Tompo malala ô. Tompo ô, ny herin'ny Fanahinao Masina hirotsaka amin'izy ireo, ka hanana firaisana amin'ny Fanahy Masina ihany koa Jesosy ô, minitra, segondra, amin'ny fiainany rehetra Jesosy malala ô. Hanontany Anao foana amin'ny zavatra rehetra Jesosy ô, tsy handeha hamery ny tenany Jesosy ô. Misaotra Anao izay, mankasitraka Anao izay Jesosy ô, satria nanatrika anay teto Ianao. Natrika anay teto niaro anay Ianao Jesosy ô. Ary norakofanao izay tamin'ny ranao, tamin'ny afonao Jesosy ô, ka tsy hitan'ny fahavalo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Vavaka manokana ihany koa ny ankohonanay, ny zanakay, ny ray tampo aminay, ny ray aman-dreninay, ny ankohonanay Jesosy ô, entina eny anatrehanao satria tsy izay ihany no tia tianao voavonjy fa ny olona rehetra. Jesosy entiko eto anatrehanao ny fianakaviako, ny zanako izay mbola tsy mahalala Anao, ny ankohonako izay mbola tsy mahalala Anao. Afaho amin'ny faritra amin'ny geja Jesosy satria Ianao mpanafaka. Jesosy ô, kasiho Tompo ô satria ny Fanahinao Masina irery ihany no mahay manova ny olona Jesosy ô. Jesosy ô. Ny blocage rehetra ahitsano amin'ny ankohonako. Izay rehetra tsy avy aminao rehetra esory amin'ny ankohonako Jesosy. Aoka Ianao no hanjaka Jesosy. Aoka Ianao no hitrajetra Jesosy amin'ny ankohonanay. Amin'ny asa rehetra ametrahanao anay tsirairay avy ihany koa Jesosy. Asa ara-nofo, asa ara-panahy. Mpahereza izay Jesosy hijoro hatrany. Hijoro hatrany hamafy ny ady atrehinay Tompo malala ô. Ary tafio ny herinao izay. Tafio ny herinao izay tsirairay avy Jesosy ô. Ny ranao mandrakotra anay. Ilay ranao mahery, ilay ranao afo ka tsy ho hitan'ny fahavalo mihitsy izay Tompo fa rakofanao ambany elatrao Jesosy malala ô. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka ny fanatrehanao nandritra ny alim-bavaka teto Jesosy malala ô. Misaotra Jesosy ny amin'ny teninao sy ny fampaherezana nomenao tamin'ity andro androany ity. Misaotra Jesosy fa niaraka aminay ianao nampahery anay. Maro ny zavatra nomenao anay, fampianarana nomenao anay, fananarana nomenao anay. Misaotra Fanahy Masina satria izay tianao no mbola anarinao fa rehefa tsy miteny moa ianao iza no hananatra anay. Misaotra Fanahy Mpananatra ô, misaotra Jesosy Mpananatra ô, mananatra ny dianay, mananatra ny alehanay. Misaotra Tompo ô, mankasitraka Jesosy ô, deraina ny anaranao. Ianao any amin'ny avo indrindra, misandrata, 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 averiko any aminao ny voninahitra Jesosy ô, averiko any aminao ny voninahitra Dada ô. Misaotra Tompo. Haleloia. Amen. Amen, amen, amen. Alléluia. Amen amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Ny fanatrehany teto fa nanome hery antsika izy. Dia rariva fotoanantsika amin'ny amin'ny 12 amin'ny 12 sasany eo eo zany na miray. Alléluia. Dia rariva zany no amaranantsika ny tantaran'i Paoly a. Manomboka amin'ny Asan'ny Apôstôly 27 à 28. Dia mitokana deux semaines za dia tsy ho hitantsika eto mandritra an'izay deux semaines zay a fa amin'le 5 indray tsika mihaona eto amin'ny fifadikana 40 andro ny amin'ny fibebahana izay ho entina eto a mandritra ny 40 jours, mandritra ny 40 andro zany a, hiditra amin'ny fibebahana antsika totalement. Alléluia. Dia mirary soa antsika rehetra, tahin'i Jesosy daholo tsika, ny voninahitry ny Tompo, fiarovan'ny Fanahy Masina manodidina antsika isan'andro isan'andro. Amen.